אותנו כילדים, רק בך אנו חפצים, אנחנו מזמינים אותך לבוא. Come, Holy Spirit, come and fill us now. For you are welcome in this place. Show your mercy and your grace. Come and fill us, Holy Spirit, come. Velona avy Nazareta nandratra an'ity androandroany ity indray tsika. Fotoanantsika hiarahantsika amin'ny Jesosy, fotoana iarahantsika amin'ny fanahy masina. Voalohany indrindra antsika andeha hisaotra ny Tompo. Voalohany indrindra antsika hanome voninahitra azy ilay mpanjaka tompon'izao rehetra izao. Ilay mpanjaka nahary ny lanitra sy ny tany. Andaontsika hivavaka hisaotra azy satria mbola velonaina izao sy ianao.
Tompo rainay tsara any an-danitra ao, misaotra mankalaza mideranao, misaotra manome voninahitra ny anaranao. Andriamanitra lehibe, Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany, Andriamanitra tsy azo vazivaziana ianao, Andriamanitra tsy olombelona ianao ka andainga, Andriamanitra saro-piaro, Andriamanitra mpanjaka mahery, Andriamanitra nitondra ny zanak'Israely avy any Ezipta, nanafaka ny zanak'Israely teo anoloan'ny Farao. Isaoranay lehibe ny anaranao satria mahery ianao Tompo, ianao ray nandefa ianao ireo loza folo nanoloana ny Farao izay nireharefa izy no manam-pahefana, kanefa kosa nasehonao tamin'izany fotoana izany Jesosy, fa ianao tokoa no lehibe ny Israely, ianao tokoa ny mpanjaka ny Israely, ianao koa no mpanjaka anay Tompo, ianao koa no mpanjaka anay Jesosy, ianao no ankalazainay foana Jesosy, ianao no menay voninahitra foana Jesosy, amin'izay rehetra ataonay, amin'ny alehanay Jesosy malalo, asandratraina amin'ny avy dia avy ny anaranao, asandratraina amin'ny avy dia avy, misandrata any amin'ny avy indrindra, misandrata any amin'ny avy indrindra, mpanjaka n'izao rehetra izao, mpanjaka n'izao rehetra izao, tompon'izao rehetra izao. Oh haleluya, Andriamanitra andro ny raona tantana ny zanak'Israely ianao, andro ny raona ianao hitantana ny zanak'Israely, ianao ihany koa le andro niaro ny zanak'Israely amin'ny alina. Teraina ny anaranao, kalazaina ny anaranao, menay voninahitra foana ianao Jesosy, menay voninahitra foana. Haleluya, ianao Andriamanitra efa nisy hatramin'izay, nisy raha mbola tiary izao rehetra izao, ary ianao efa teo, ary mbola ho foana mandrakizay, satria mandrakizay ny anaranao. Ianao le ho avy amin'ny voninahitra, ianao le andrasanay fiangonana, ianao le Andriamanitra, ianao lay Tompo, ianao le mpanjaka, ianao lay Jesosy Kristy Tompo velona, ianao le tonga nofo ankehitriny dia ho avy amin'ny voninahitra ianao, ho avy amin'ny mampanjaka ny mpanjaka ianao, ho avy tsara izao tontolo izao ianao Jesosy malalo. Manahatra anao zay, misaotra anao, midera anao, mankalaza mitsaoka anao, tsisy Andriamanitra toa anao, tsisy Tompo tahaka anao. Ianao le nahary anay, ianao le namorona anay, ianao le namolavola anay, tao akibony reninay dia efa fantatrao izay, tao akibony reninay dia efa fantatrao momba anay tsirairay avy. Saotra Jesosy, mankasitraka Jesosy, efa eto ianao manatrika anay, efa eto ianao manatrika anay amin'izao ora sy fotoana izao, satria fotoana Jesosy rehefa manome voninahitra anao zay dia eo ianao Jesosy, rehefa fotoana nomezana voninahitra anao Jesosy dia efa eo ianao. Saotra Jesosy, efa eo ihany koa ny anjelinao, efa eo ihany koa ny anjelinao. Saotra Jesosy, isaotra Tompo, saotra Yahweh. Haleluya. Andohalika hibebaka antsika, hifona antsika amin'ny Jesosy rehetra nataontsika tamin'ity androandroany ity, za rehetra tiany fanaraka amin'ny sitrapony ny momba anao rehetra izay hitanao fa natafalatsaka anao, nampalahelo ny fanahy masina ianao, mibeba dia mbola misy ny fotoana, mibeba apatsahivy ny fanahy masina anao zay rehetra nataonao tamin'ity androandroany ity, apatsahivy ny azy rehetra nataoko tamin'ity androandroany ity. Tandaontsika andohalika hifona antsika. Haleluya.
Tompo rainay tsara indrindra any an-danitra ô, mifona mibebaka eto anatrehanao izay, mibebaka eto anatrehanao izay satria mpanota miovaova mivadibadika manao ny tsy marina. Mifona eto anatrehanao Jesosy, mifona Jesosy satria manota minitra segonda izay, manota amin'ny lelanay, manota amin'ny fijerinay ny anatin'ny fona ihany. Jesosy mifona eto anatrehanao ao. Raha ny lerako ity Jesosy tsy nameny lerako ao mandritra n'ity tontolo andro ity, mibebaka eto anatrehanao. Raha tao Jesosy ny fimenomenomana, ny fahatezerana ka tafavoaka amin'ny molotro io ny teny tsy araka ny sitraponao, ifonako eto anatrehanao Jesosy malalo. Raha ny fanditra izay, raha tesy izay ka niakatra ny fomba fiteninay na tafitoiny izay ka tafavoaka teny tsy mendrika dia mibebaka eto anatrehanao, mifona eto anatrehanao Jesosy malalo. Mifona amin'ny lelanay, mifona amin'ny lelanay, mifona Jesosy, mifona Jesosy ny amin'ny teny tsy manome voninahitra anao, ny teny Yesu, ny teny Latsa, mifona eto anatrehanao Jesosy. Mifona ihany koa Jesosy ny amin'ny feritreretana, izay rehetra nandalo amin'io feritreretako io, izay rehetra nisaintsainako amin'io fisainako io, ifonako eto anatrehanao ka tsy nanome voninahitra ny anaranao, tsy nisaintsaina ny teninao, tsy nisaintsaina ny hatsarana aminao Jesosy. Mifona fa maloto ny fisainako, mifona fa maloto ny fisainako. Ao koa hanana fifandraisana aminao foana Jesosy, na mandeha na mitoetra na ny atsena na ny ampiasana na eny an-dalana dia isaintsainanao foana, iantso ny anaranao foana Jesosy. Ka raha tsy nanana fifandraisana aminao izay dia mifona mibebaka, mifona ampianaro izay Jesosy malalo. Mifona eto anatrehanao ihany koa ny amin'izay rehetra ndraisan'ny tananay ka nandoto an'ity tananay ity Jesosy. Ka raha ny tananay no misakana anay tsy hitrany amin'ny fiainana mandrakizay, tapao Jesosy, tapao ny tanako Jesosy. Tombo mifona eto anatrehanao. Raha ny masoko akavanana no mampisaraka ahy aminao, tapao Jesosy. Mifona amin'ny fijery maloto, amin'ny fijery miavinavina, mifona ny amin'ny alehan-tongotro amin'ny toerana tsy nanome voninahitra anao, toerana tsy nanome voninahitra anao, toerana tsy tianao nefa nandehananay, nefa tsisy kory fanambarana anao tamin'io toerana io, lasa izay nandehanakany. Ifonako eto anatrehanao, ifonako eto anatrehanao ny amin'izay rehetra tsy nakasitranao rehetra tamin'ity androandroany ity Jesosy. Fa nay pampatsiahy ianao, ampatsiahy anay foana ny fahadisoanay ka dia misaotra indrindra Jesosy. Alleluia. Amen, amen, amen. Kataka ny rano Jesosy tsika, ny rano Jesosy anadio atsika, anasa atsika aorian'ny fanadiovana amin'ny rano Jesosy dia afahafantsika amin'ny toerana misy atsika. Alleluia. Jesosy malalo, mangataka ny rano zay, ny rano so, ny rano sarobidy zay nalatsaka ho fanavotana anay, ho fanafana anay Jesosy. Mangataka ny rano, mangataka ny rano, tiovy amin'ny rano, tiovy amin'ny rano, ny lelako Jesosy, ny lelako Jesosy, tiovy amin'ny rano Jesosy, ny fisainako, tiovy amin'ny rano Jesosy, ny masoko akavia akavanana, tiovy amin'ny rano Jesosy, ny tanako akavia akavanana, tiovy amin'ny rano Jesosy, ny tongotro akavia akavanana, tiovy amin'ny rano Jesosy, ny rano anadio anay, ny rano manadio anay, manomboka amin'ny lohanay hatrany amin'ny faladinay, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy manadio anay, manasa anay, ny rano Jesosy manadio ny tenanay manontolo, satria izay dia tempolonao, tempolon'ny fanainao masina. Raha hoy ianao raha misy manimba ny tempoloko izy ianao Jesosy dia ho simbaiko ihany koa izy ianao Tompo.
Ka ndeto izay Jesosy tsy ovy amin'ny rano ny tenanay manomboka amin'ny volonay ka hatrany amin'ny faladinay Jesosy tsy ovy amin'ny rano tsy ovy amin'ny rano sasao amin'ny rano sasao amin'ny rano lay rano so lay rano so lay rano marina lay rano sarbidy manadio manasa anay manadio anay manala ny tizy rehetra manala ny loto rehetra. Haleluya. Oria basia karia baba sotra ny amin'ny rano Jesosy. Aketin Jesosy afafina amin'izao toeran'izao ny rano afafina amin'izao toeran'izao ny rano zanak'ondry ny rano zanak'ondry afafiko amin'izao trano zao afafiko amin'ny internet ny filany internet ny jiro afafiko ny rano Jesosy amin'ny tolam-baravarana ny amin'ny varavaranay ny amin'ny varavarakely ny amin'ny rindrina ny amin'ny sol ny atmosfera ny rano Jesosy efa afafy amin'izao toeran'izao ny rano Jesosy efa afafy amin'izao trano zao ny rano zanak'ondry ny rano zanak'ondry ny rano Jesosy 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 afafy amin'izao toeran'izao afafy amin'izao trano zao ny rano Jesosy ny rano Jesosy lay rano sarbidy afafy hatramin'ny fondation zao trano zao nanorenana an'izao trano zao ny rano mikorina amin'izao immeuble zao ny rano so Jesosy ny rano miaro anay Jesosy ny rano Jesosy amin'ny fitaovana rehetra ampiasainay ny any amin'ny toilette ny chambre ny rano Jesosy afafy ny rano sotrona ny rano androna ny sakafo hoanina sakafo rehetra tafiditra amin'izao trano zao ny rano Jesosy afafy ny rano Jesosy afafy ny rano Jesosy ny rano zanak'ondry. Haleluya. Afafy amin'izao trano zao ny rano Jesosy ka zay rehetra velapandriky ny satana miditra amin'ny alalan'ny sakafo efa foanako amin'ny rano Jesosy foanako amin'ny rano mahery ny rano Jesosy ny amin'ny bafla ny amin'ny televizion ny amin'ny telefona ny rano ny amin'ny akanjo kiraro meuble ampiasainay ka tsy sanana ny fahavalo satana fahefana fa ny rano efa momba sy miaro anay. Haleluya. Amen. Amin'izao fotoana tsika hifona ho an'ny ankohonantsika ny zanantsika ny raitam-po amintsika ireo ray aman-drenitsika mira tsika mifona ho an'izy ireo mifona ho an'ny ankohonantsika ihany koa. Haleluya. Jesosy malalo indreto izay mifona ho an'ny ankohonanay mifona ho an'ny zanako mifona Jesosy arovo ny zanakay arovo ny ankohonanay arovo Jesosy ambany elatrao mifona amin'izay rehetra ataon'izy ireo tsy mifanaraka amin'ny sitraponao mifona Jesosy mifona mibebaka eto anaty anao amin'izay rehetra ataon'izy ireo amin'izay rehetra ataon'izy ireo amin'ny tsy fahalalany amin'ny tsy fahamendrehany amin'ny fanohitra ny didinao ao ireo zanakay Jesosy zay manao tao foana miaraka amin'ny namana mandeha makany an-tsekoly zay tsy malala zay tsy mafantatra fa ianao Jesosy mahita ianao Jesosy mahita ny zanakay arovo ny zanakay ary bebana eto anaty anao mba ho diovinao Jesosy sasao Jesosy amin'ny rano sasao Jesosy amin'ny rano lay rano sarbidy lay rano masina anadio ny zanako anadio ny ankohonako ny rano afafy ho fiarovana ny zanako ho fiarovana ny ankohonako tsy ovy amin'ny rano Jesosy ny rano so Jesosy manadio ny ankohonako. Haleluya. Fona antsika ho an'izao tontolo izao Jesosy indreto izay mifona ho an'izao tontolo izao ny amin'ny tsy famendrehan'izao tontolo izao ireo izay mbola very ireo izay mbola lavitra anao ireo izay mbola tsy malala anao Jesosy malalo Jesosy dada malalo mifona tompo ao ireo namanay mbola voageja mbola voafatotra Jesosy mamindrafo Jesosy amin'ny fahotany izao tontolo izao aoka ny rano no afafy ny rano no afafy amin'ireo izay mbola tsy malala anao anireo izay mbola lavitra anao eny Jesosy na dia mbola tsy mahafantatra azy izy ireo
na dia mbola tsy mahalala ary izy ireo Jesosy dia niangaviana Jesosy dia indranao lahtsakiny dia ho fanavotana ny fanahiny izy ireny, fanavotana ny fanahiny izy ireny izay mbola very, mbola ivelany vala. Sitomo Jesosy sitomo any aminao, sitomo kany aminao, sitomo hitrambalanao Jesosy mamindrafo, mamindrafo, mamindrafo Jesosy. Alleluia, amen, alleluia. Amin'izao fotoana izao tsika hisotro ny rano Jesosy, hosotro itsika ny rano Jesosy hitondra fiainana ao atsika, hitondra hery tanjaka ao atsika. Alleluia. Hery lehibe ho atsika ny misotro ny rano Jesosy. Aoriantsika misotro ny rano Jesosy dia mangataka ny fanahy masina hidina. Jesosy malalo, sotroiko ny rano, sotroiko ny rano, sotroiko ny rano, sotroiko ny rano manadio ny fanako, manadio ny fanako, manadio ny vatako, manadio ny saiko. Sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy. Lay rano masina, lay rano marina, sotroko ny rano. Ianao le tsy manatiny, ianao le tsy manatiny, sotroko ny rano Jesosy, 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 sotroko ny rano Jesosy. Lay rano masina, lay rano masina, lay rano marina, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy, sotroko ny rano Jesosy. Halleluja. Tondra fiainanao anay, tondra fiainanao anay, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy. Sotroinay ny rano, sotroinay ny rano, misaotra Jesosy, ny amin'ny rano, ny amin'ny rano izay manadio anay, izay manasa anay. Alleluia. Fanahy masino midina manatrea anay, fanahy masino midina ho eto aminay, fanahy masino midina anakaiky anay, hoe ho anila anay, mibity aminay. Fanahy masino tolory zava-baovao indray izay amin'ity androandroany ity. Fanahy masino ambarao aminay indray ny fahasoavanao, ny fahamarinanao, ny fahalebiazanao. Fanahy masino midina teny aminay, midina natrika anay, midina fanahy masino, midina fanahy masino. Fa mangetaetanao zay, mangetaetanao zay, mangetaetanao zay, milanao zay fanahy masino. Midina manatrea anay, midina manatrea anay, midina manatrea anay. Fanahy masino midina manatrea anay, midina manatrea anay. Voniny izay iainao anao, voniny izay satria mangetaetanao. Midina fanahy masino, midina fanahy masino, anambaranay ny hatsaranao indray. Fanahy masino midina, fanahy masino midina. Fenoy anao zahay manomboka amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladinay. Fanahy masino mitenena aminay indray ianao, mitenena aminay indray ianao. Fenoy izay fanahy masino, fenoy izay fanahy masino. Tsy nidiranay ny voanay, zava-baovao indray nambaranao aminay. Fanahy masino manatre, fanahy masino manatre, fanahy masino manatre, fanahy masino manatre. Manatre anay, manatre anay, mitary anay, mameno anay. Misaotra fanahy masino ve efa eto ianao, efa eto ianao mamangy anay, efa eto ianao hiteny aminay. Misaotra indrindra fanahy masino amin'ny fanatreanao, misaotra indrindra fanahy masino ve efa mamangy ny tokantrano misy anay ianao. Fanahy mahery, fanahy iray, fanahy ny ray, fanahy ny ray. Midina mamenoa, midina mamenoa, midina mamenoa, midina mitaria, midina mitaria. Midina fanahy masino velombelomy izay, velombelomy izay, velombelomy izay, velombelomy izay, velombelomy izay. Fanahy masino midina, midina manatrea, manatrea, midina, midina mamenoa, mamenoa. Fenoy izahay, fenoy izahay, mitenena aminay, mitenena aminay amin'ny alalan'ny teninao, amin'ny alalan'ny hafatra indray amin'ity androandroany ity fanahy masino. Alleluia. Sotra fanahy masino,
fanahy ny ray sotra vaeto ianao. Tario zay amin'ny fiderana, tario zay amin'ny fiderananao amin'ny fanomezana voninahitra ny anaranao. Tario zay fanahy masinao, tario zay fanahy masinao. Kosiakary bababa Maria basiakary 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 marararararararara. Fanahy masinao midina, fanahy masinao midina, fanahy masinao midina. Alléluia. Anome voninahitra ny fanahy masina tika hita amin'ny fiderana tika. Alléluia. Ô Saint-Esprit, je viens dans la louange, les yeux fermés, doucement t'adorer. Peux-tu remplir ce lieu de ta présence? Nos cœurs arides ont besoin de sentir.
anatin'ny fiderana trantsika deran'ny tompontsika deran'ny fanahy masina atsika ideran'ny Jesosy Kristy tompo zay nanomboana sy tomasy fijaliana ary ideran'ny raitsika ihany koa amen mbola kalazaitsika foana ny fanahy masina zay mitarika atsika isanandro Alléluia zay mampalala atsika ny zava-miafina Alléluia misaotra fanahy masina fa miaraka aminay foana ianao misaotra fanahy masina fa eo anilanay foana ianao masina ny anaranao izamo Jesosy mitovy aminao feno hery fahefana masina ianao izamo Jesosy niwarina aminao tsisy mitovy amin'ny Jesosy tsika Halleluja voninahitra kany anaranao no sandatra tonga sofanay masinao tonga soetsy anao manatrika anay ilay masina ny miavo indrindra lay be voninahitra anao mitina manatreza fotoa zao fanay masinao diabasekarababa mameno anay lay masina mahery lay masina be voninahitra andolo alika rehetra ny anaranao andolo alika rehetra ny anaranao mama ay Andriamanitra afo ianao Andriamanitra afo Mosesy raha tsy seho taminy ianao dia afo madoro oria masiakary mama lehibe masina ny anjananao velona mandrakizay Jesosinay Halleluja mandrakizay ianao Jesosy voninahitra aza sy hery mena ianao Jesosy antsaranao faefa asandatsika lay fanay masina lay fanay mahery lay fanay masina lay mpanafaka mpanololalana voninahitra anao Jesosy Halleluja sandatsainy anaranao asandatra efa mahery anao zao tontolo izao mankalazanao satria mahery anao magaga ny asanao ny loalika rehetra ndoalika miary miagivay anao ilay masina voninahitra hoanao kany anaranao sandatra zao tontolo izao mankarazana alikarehetra manoaky anaty anao satria masina anao Halleluja masina ny voninahitra masina ny voninahitra masina ianao Andriamanitra masina ianao fanay masina ianao tsy mitoetra mitoerana maloto ianao masina loatra ianao mbola mifamasinana zay antika mbola ao anatin'ny fangatana fanay masina ankalazaitsika foana izy ankalazao foana izy asandady foana izy ilay namantsika
Isle na matika. Akaike onila tika fona mbetka mtika fona. Masna na tematika. Fana in rise betane wanatika. Mila kulkulu itika. Mila kulkulu itika. Sinyana. Sesi. Masinyana. Oh, masinyana. Wajama. Nicho. Sinisini. Tuwana. Masinyana. Masinyana. Masinyana wajama nicho. Kumisenja tayana. Masneno. Famanena niza tutuliza. Sisieri matu itana. Nyekuke wanateyana. Famasinyana. Oh, masna na wale manjo, masna na kara zaina. Jamni zai kamada kizai. Timi ubarani erina. Timi ubarani. Tababari reshamane kana. Timi ubarani. Masinana. Ya magia kare baba. Oh ya baba. Sandate no Jesus. Sandate no dago. Sandate no le masna. Sandate now ya baba sheka baba. Life and I know my lady no te come na phone. Life and I know masna tatala la ne phone. Masna de mancha. Masna. Masna de mancha. Yeah, that's so lindo. Sieri matu ichana. Sandata. Atui para imagina atui podes terau meu funata le para imagina bitka no fona. Oh ya basia cara. Oh ya baba.
Mataba Yesus, Yesus kamtika, mataba fanana be, Yesus fana Jerusalem, Hallelujah. Amasinyana, sababari samana kana, amasinyana. Kalazany am'randrana kondritsika. Kalazany am'ran Jesosy izay nanavotana isanao. Mahery ny am'ran Jesosy. Mahery ny am'ran Jesosy. Mahery mananasy. Mahery miaraka aminy. Mahery miaraka aminy. Mahery miaraka aminy. Oh Jesosy, misaotra ny amin'ny ranao. Magaga na tony amintsika. Tava magaga na tony. Rano Jesus mahery. Rano afo. Rano manontolo. Rano fahazavana. Atavutambanao ny am'ran Jesosy ray mahery. Aukatabanao ny ran Jesosy. Aukatabanao. Ka tena fifaliana ho anao. Ny ranomasina io dia fifaliana no nanavotany Jesosy isanao. Alleluia. Sotra ny amin'ny rano Jesosy. Sotra ny amin'ny rano. Sotra ny amin'ny rano. Tena mavelona. Hiditra tsara felatsintanao. Masiakaria bababa. Maria masiakaria baba. Hiditra tsara felatsintanao. Aria mokoria bababa. Masiakaria bababa. Oh ya baba ya kali masya kada baba. Maria masya kari ya baba. Yamran Jesus mayer. Terau dia beran mayer. Magaga na navotana isanao. Aza atao blague. Aza atao 5-5 ny ran Jesosy. Il a payé les prix. Il a payé les
vidiny atsika izy tamin'ny rany. Nividy atsika izy tamin'ny rany. Raha falatsika ny fijaliana ny aritany. Anatin'izany ianao afaka mivavaka, anatin'izany hira zany afaka mivavaka ianao tsisy
semana nono yambrano non yambrani soza Jesus anao satria ny anjely eo mijery atsika hoe iza ny malahelo mahatsapa zany arebiasa ny Jesosy zay Andriamanitra tonga nofo anoritory ny nofony ny rano latsaka tsy ny raharano nofony iza no atsapany zany io ranomasinao io entiny anjely makany an-danitra lanjaina jerena tsapanao ve ny amin'ny rano dia raha Jesosy tsika Andriamanitra ray alohan'ny dinantsika fijoroana volombelona ame voninahitra n'Andriamanitra tsika ilay mahagaga
Raina yelo, raina mairino. Enole rai ya na. Enole makaka ya santana yo. Navuta na wana sasa fatane mpupela ala kora baba shere de pena watu basi yakali usikia Banana na saba buahar nuarino aluan nuarino wanay urbela nuarino sana tesan bansa kana senda duta Jesus kasono kwanza kasafa buahar masna masna ate banta bayelo Alabas
sia kare baba. Enole alfa somega jamacho. Sia duara sia parada. Amen. Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo a. Saotra Jesosy lehibe tsika ny fahavitana izay tapany voalohany izay a. Miezaka zany adiny ray eo foana atsika tsy maintsy mivavaka sy mifiderana. Dia aorian'izay fijoroana vavolombelona, dia aorian'izay ny vavaka ihany koa. Alleluia. Satria aorian'ny fijoroana vavolombelona no misy lesona azontsika raisina, azontsika ampiarina sy ny aizantsika mamindra. Amen. Dia hozarako amintsika ny fijoroam-volombelona. Tapany fahafito averiko indray le tapany fahafito dia rehefa vita zany mbola tsy vita moa zany fa eo amin'ny anankifolo vita itsika dia mijery fijoroam-volombelona hafa atsika. Dia avy eo toizantsika amin'indray mandeha koa ty fijoroam-volombelona satria lava be ty fijoroam-volombelona ty a. Zany hoe misy anankifolo zany arahantsika aloha. Dia vita le anankifolo dia manaraka hafa antsika le fijoroam-volombelona any amin'ny royaume de marin, any le tontolony ara-panahy any anatin'ny rano, any amban-dranomasina. Dia avy eo toizantsika indray ny any Pasteur Jonas. Amen. Ataontsika ohatr'izay zany satria lava be le izy. Misy hatramin'ny 50 any zany le fijoroam-volombelona ka tsy ho rahantsika foana zany fa tapatapatsika ohatr'izay le izy. Amen. Alléluia. Et ainsi de suite, qui est une heure. Et je pense qu'aujourd'hui, on va essayer un peu de poursuivre cela. D'accord, on va poursuivre par rapport au témoignage, et qu'on lise la parole de Dieu et qu'on recommande tout entre le Seigneur. Que le Seigneur nous fasse grâce parce que le tout n'est pas de parler. Oui. On peut parler, c'est comme une semence que nous déposons, mais cette semence doit être arrosée afin qu'elle puisse germer. Je pense que la parole est donnée comme une semence, mais c'est à Dieu, passant par le Saint-Esprit, d'arroser cela pour que cela puisse germer et produire des fruits. Les fruits que nous voulons voir, c'est la conversion, la repentance, le changement, la délivrance chez les enfants de Dieu. C'est vraiment très important. Donc nous allons exploiter 3 portions d'écriture. Premièrement, dans le livre de Lamentation de Jérémie, le chapitre 5 et le verset 7. Il y a aussi l'épître de Paul aux Colossiens, le chapitre 2 et le verset 14. Et enfin l'épître aux Hébreux, le chapitre 9, du 16e jusqu'au 17e verset. Alors, sans plus tarder, je peux passer à la lecture. Déjà, nous sommes dans Lamentation de Jérémie, chapitre 5, le verset 1er et le verset 7. La Bible dit, « Nos pères ont péché, ils ne sont plus, et c'est nous qui portons la peine de leurs iniquités. » Nous pouvons prendre Colossiens, donc Colossiens chapitre 2 et le verset 14. La Bible dit ceci. Il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistait contre nous, il l'a détruit en le clouant à la croix.
Et enfin, Hébreux chapitre 9, le verset 16 à 17, la Bible dit ceci. Car là où il y a un testament, il est nécessaire que la mort du testateur soit constatée. Un testament, en effet, n'est valable qu'en cas de mort, puisqu'il n'a aucune force tant que le testateur vit. Amen. Amen. Éternel notre Dieu, au nom de Jésus-Christ, nous te disons merci et nous te sommes infiniment reconnaissants pour le souffle de vie que tu nous accordes. C'est par ta grâce qu'au jour d'aujourd'hui, nous sommes comptés parmi les vivants. Tu as renouvelé en nous le souffle de vie et tu as semé la confusion dans le camp de ceux qui ont médité notre perte. Et comme il est dit à la loi et au témoignage, nous voulons parler de ta part, nous voulons témoigner pour ta gloire. Ainsi nous nous recommandons entre tes mains, que ton esprit nous assiste afin que tout ce que nous allons faire soit pour ta gloire. Que ton sang précieux nous couvre, nous rende invisibles, inébranlables, et que le flèche enflammé de l'ennemi contre nos vies soit nul et sans effet au nom de Jésus. Que ce témoignage soit donné sous la mouvance du Saint-Esprit afin de toucher ton peuple et de produire, Seigneur, des fruits dignes de repentance et aussi de ramener à la raison ceux qui avaient quitté le droit chemin. Que la gloire te revienne en toutes choses car tu es Dieu, au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Oui, par rapport au témoignage, la fois passée, j'étais en train de parler sur ce qui s'est fait dans le monde des sorciers. Beaucoup de choses qui se font dans le monde des ténèbres. J'avais parlé de la 4e position qui était occupée par le pilote. Et j'avais parlé aussi du principe de la ristourne. J'avais parlé aussi de ce que les sorciers font pour détruire la vie conjugale, c'est-à-dire briser le mariage. J'avais parlé aussi des esprits de contrôle, passant par les yeux de ténèbres. J'avais expliqué comment est-ce qu'on pouvait compter les yeux chez un sorcier. Donc j'avais donné l'exemple d'un sorcier qui a 6 yeux. Et là j'avais dit que quand on parle d'un sorcier qui a 6 yeux, c'est que ce sorcier-là a déjà tué 2 personnes. Comme une personne a 2 yeux, en faisant 2 fois 2, ça nous donne 4, plus les 2 yeux ordinaires, ce qui nous ramène à 6. Alors c'est ce que j'avais expliqué la fois passée. J'avais dit aussi que moi aussi j'avais ces yeux-là, qui est au nombre de 24, et aussi les objectifs de ces yeux. Donc premièrement, en fait, ces yeux-là pouvaient nous permettre de connaître l'état spirituel d'une personne. Donc non seulement ça, ça pouvait aussi nous permettre de voir les marques de ténèbres qui étaient placées sur une personne. Donc ça pouvait aussi permettre de découvrir le contenu de l'étoile d'une personne. Voilà. Donc j'avais expliqué beaucoup de choses liées à cela. Donc j'avais aussi parlé qu'avec ces yeux, on pouvait identifier le vrai chrétien et les faux. Donc les faux, on les voyait sans habit. Donc quel que soit tout ce qu'ils pouvaient mettre sur leur corps, mais ils n'avaient aucun habit. Comme pour dire, les faux chrétiens, ce sont ceux-là qui vivent dans le péché. Ce sont des chrétiens de nom, mais qui vivent dans le péché. Le chrétien de nom qui vivent dans le péché. Et les païens, donc le païen et le chrétien hypocrite, tous ils sont dans le même sac. Et comme ils vivent dans le péché, nous savons très bien, selon Romains 3,23, que ceux qui ont péché sont privés de la gloire de Dieu. Alors quand vous n'êtes pas sous la gloire de Dieu, c'est que vous êtes exposés. Et ça permet aux sorciers de découvrir la nudité. Ça permet aux sorciers de découvrir la nudité. Vous savez, la gloire de Dieu, c'est de cacher. Oui, quand nous prenons la parole, nous disons, la Bible dit que la gloire de Dieu, c'est de cacher les choses. Donc ceux qui sont couverts par la gloire de Dieu, ils sont cachés. On ne peut pas facilement voir beaucoup d'éléments sur eux. Mais cependant, ceux-là qui ne sont pas sous la gloire de Dieu, ils sont vraiment exposés, même leur nudité. J'ai parlé de l'orgueil qu'on rencontre chez certains sorciers, même qui sont trop enfants. Bon, ayant vu la nudité des adultes, il leur manque du respect. J'ai parlé de ça, j'ai parlé aussi de, passant par ces yeux-là, j'ai parlé de comment on pouvait identifier le nombre de démons dans un marché. Parce que dans chaque marché, le diable Lucifer a déjà affecté au moins 6 légions de démons, ce qui fait au total
78 000 démons à raison de 13 000 démons par légion. Après, donc ça pouvait nous permettre de voir beaucoup de choses, ces yeux-là. Et avec ces yeux, on pouvait lire et découvrir le contenu de l'étoile d'une personne. On parle de contenu de l'étoile, c'est ce qu'on appelle la destinée d'une personne. Et on peut commencer à faire la guerre à une personne déjà à partir du ventre de sa mère, parce que dès qu'on a découvert, c'est que la personne doit être dans les jours à venir. C'est comme ça que j'ai exposé l'exemple de Jésus qui n'était pas encore né, mais ayant découvert le contenu de son étoile, on a vu Hérode qui avait déclaré, donc qui avait ordonné un massacre des enfants de 0 à 5 ans, parce qu'il se disait qu'en tuant les enfants comme ça, pour lui, donc dans ce massacre, même l'enfant Jésus devait trouver la mort. Voilà. Et j'ai aussi parlé par rapport à ces yeux-là, qui permettaient de découvrir ceux qui ont le masque de vieillesse, ceux qui ont le masque de malchance. J'ai parlé de toutes ces choses. Voilà. Donc les marques de ténèbres, on peut les faire tomber passant par le feu du Saint-Esprit, parce que le feu du Saint-Esprit peut brûler ces choses et la personne sera scellée d'une marque de la distinction qui est le sceau du Saint-Esprit, car nous savons tous que le Saint-Esprit c'est le sceau de la promesse de Dieu, symbole d'appartenance à Dieu. Donc il y a des choses comme cela. Donc là c'est un petit rappel lié au numéro de la fois passée. La fois passée. Et alors, je ne sais pas ce que vous avez prévu pour nous aujourd'hui. Bon, aujourd'hui, d'ailleurs, prochainement, ce que je vais faire, c'est que comme l'émission Va et Dealer a plusieurs numéros, donc j'aimerais qu'on puisse nommer chaque numéro. Donc, qu'on aille, bon, parce que si nous pouvons prendre Va et Dealer comme le thème principal de ce que le Seigneur m'avait ordonné de faire. Il y aura des sous-thèmes. Alors, il y aura des sous-thèmes, donc à chaque numéro, nous aurons un sous-thème. Donc pour aujourd'hui, bon, en fait, j'aimerais parler sur le testament. Oui, le testament, parce que le testament a deux volets. Et je comprends pourquoi vous avez fait lire le verset d'entrée de jeu. Voilà. Le testament a deux volets. Donc le testament peut avoir le premier volet qui est négatif et aussi le deuxième volet qui est positif. Négatif dans le sens qu'il y a des testaments imposés sur les humains, des testaments imposés par les sorciers sur des familles, oui, sur beaucoup de gens. Au lieu que les gens vivent le testament de Dieu sur leur vie, mais les gens se retrouvent en train de vivre le plan du diable, imposé par les sorciers, parce que dans chaque famille, il y a des sorciers. Donc il faut dire que ici vous parlez du testament que Dieu a légué pour ses enfants. Donc je veux parler du testament, parce que le testament de Dieu n'est pas vraiment vécu par beaucoup de gens. Au contraire, ils sont en train de vivre autre chose. Bon, ils vivent ce que le diable a déjà programmé. Parce que dans toutes les familles, dans le monde entier, ici quand je parle du témoignage, je parle de mon témoignage. C'est un témoignage qui ne concerne pas seulement le continent africain. Parce que quand j'ai servi le diable, je ne l'ai pas servi seulement en Afrique. J'ai servi le diable au niveau international. Et c'est très capital aussi. Voilà. Donc, parce qu'il y a des gens qui disent que chez les Blancs, chez les Occidentaux, il n'y a pas la sorcellerie. Mais c'est faux. C'est faux. La magie noire, elle est pratiquée même en Europe, en Asie, aux États-Unis et tout. Parce que qui dit magie noire ne voit pas une magie qui est pratiquée par les êtres humains qui ont la couleur noire des peaux. Non. La magie noire, c'est autre chose. La magie noire n'est pas liée à la couleur de la peau. La magie noire, c'est une magie qui est pratiquée sur la terre avec l'intervention des êtres passés qu'on appelle ancêtres. Et cette magie, elle est pratiquée dans un but destructif. Voilà, c'est ça la magie noire. Donc, la magie noire n'a rien à voir avec les Africains. Ça n'a rien à voir, même en Europe. Même en Asie, aux États-Unis, donc en Amérique, oui, il y a des gens qui pratiquent la magie noire. Et la magie noire est là devant. C'est peut-être par rapport à ce que les gens disent qu'on sent une certaine méchanceté plus dans la façon de procéder de sorciers en Afrique que ceux qui travaillent. C'est faux. C'est faux. C'est faux. La méchanceté n'est pas liée à la peau noire. Il y a des gens qui sont sadiques
Regardez par exemple toutes les guerres qui sont orchestrées par les Occidentaux dans des pays qu'on appelle des pays en voie de développement ou les pays du tiers-monde. Mais il y a des gens qui meurent. C'est plus que la sorcellerie. Quand vous donnez la peine de fabriquer des armes et vous envoyez ça en Afrique ou dans d'autres pays, qu'est-ce que vous visez? On va dire que non, faire les armes à destruction massive, ça, c'est bien, c'est la technologie. Non, c'est la méchanceté. Les Blancs, ils mettent ça, ils se disent que c'est la mondialisation, c'est la technologie. Quelle mondialisation? Si aujourd'hui, l'humanité entière est frappée par le fléau de coronavirus, ce sont les Noirs qui ont fait ça. Mais ce n'est pas les Noirs, ce sont toujours les Occidentaux, des gens qui se disent développés, les gens qui se disent qui contrôlent bien la science. Et c'est dans leurs recherches, dans leur folie des grandeurs, qui sont arrivés à de telles bêtises. Aujourd'hui, c'est l'humanité entière qui paye le prix. Donc, pour dire, la méchanceté n'est pas liée à la race ou à la couleur de la peau, mais la méchanceté est liée au cœur. Oui, parce que quand Dieu dit le cœur de l'homme est mauvais, on ne dit pas le cœur de noir, non, on dit le cœur de l'homme. Si quelqu'un a déjà fait alliance ou allégeance avec le diable ou allégeance à Satan, directement, c'est que cette personne a déjà vendu son âme. Et par conséquent, la personne ne fera que la volonté de son maître qui n'est autre que Satan. Oui. Les gens qui vont dans le monde de ténèbres, ils vont auprès de Satan pour chercher certaines faveurs. Et le diable ne donne rien pour rien. Et il peut donner par la main gauche, mais il va récupérer avec la main droite. C'est-à-dire, ce que les sorciers donnent au diable n'est pas l'équivalent de ce que le diable prend. Pour dire, il y a des sorciers, le chef des familles, quand ils vont dans les ténèbres, ils font des pactes, des alliances avec Satan. Et en retour, ils doivent aussi donner quelque chose en retour. Donc ils sacrifient des vies. Il y a des domaines de vie qui sont sacrifiés. Vous allez voir, il y a des familles où le mariage est sacrifié, le travail est sacrifié, les études sont sacrifiées. Il y a tellement beaucoup de choses. Vous allez voir des familles où les gens ne se marient pas, où les gens ne font que divorcer, où les gens ne terminent jamais les études, où les gens ne trouvent jamais du travail, où les gens n'ont pas la stabilité conjugale, où les gens n'évoluent jamais dans les affaires, où les gens ne terminent jamais les études. Tout ça, c'est quoi? C'est parce qu'il y a des choses qui ont été faites. Et qu'est-ce qui s'est fait en retour? C'est fait après avoir fait toutes ces choses par rapport au diable. Et toutes ces choses-là se font suite à des déclarations. Parce que même un testament est basé sur ce qu'on déclare. Et après la mort de ces gens-là qui ont fait ça, maintenant, dès qu'un testateur meurt, n'est-ce pas? Et son testament entre en vigueur. Et c'est comme ça qu'il y a des choses qui se répètent de génération en génération sur des familles. Voilà. Donc ça, c'est un testament négatif qui doit être remplacé par le testament de Dieu. Un testament positif basé sur le plan merveilleux de Dieu. Jérémie 29:11 déclare, ça c'est Dieu qui parle, il dit, mais je connais le projet que j'ai formé pour vous, projet de paix et non de malheur. Nous partons à l'église, non seulement pour rendre un culte à Dieu, mais nous partons à l'église en rendant un culte à Dieu, c'est que nous faisons de l'éternel nos délices. Et lui aussi, en voyant cela, si nous faisons de lui nos délices, c'est que lui aussi va nous donner ce que nos cœurs désirent. Nos cœurs désirent, c'est que Dieu nous fasse entrer dans notre héritage. Alors aujourd'hui, nous avons le chrétien, oui. S'il y a des gens, quel que soit leur degré de sanctification, de sainteté, mais au contraire, ce qu'ils mènent comme vie ne reflète pas la gloire de Dieu. Alors, cet héritage-là négatif, oui. On peut dire que toute personne qui a une famille, qui est issue d'une famille, peut avoir cette... Oui. Abraham lui-même, le père de la foi, n'est-ce pas, il a vécu ça. Oui. Donc c'est lié au sang. Oui, c'est lié aux origines familiales. Aux origines. Oui, aux origines familiales. Voilà pourquoi j'ai parlé de la sorcellerie qui se présente sous trois formes. Il y a la sorcellerie consciente, la sorcellerie inconsciente. La sorcellerie consciente, nous voyons des sorciers conscients de leur état, qui savent que la nuit, ils vont manger la chair humaine, ils vont boire le sang humain. Il y a la sorcellerie inconsciente, donc ceux-là qui sont manipulés, utilisés. Il y a la sorcellerie sanguine. Donc c'est lié à l'hérédité ou l'héritage familial. Voilà pourquoi quand on subit la nouvelle naissance, c'est la nouvelle naissance une nouvelle naissance bien comprise, qui détruit la sorcellerie inconsciente, dans la sorcellerie sanguine.
Parce qu'il est dit dans Jean, chapitre 1er, verset 12 à 13. À tous ceux qui l'ont reçu et qui croient en son nom, et leur a donné, elle c'est la lumière qui est Jésus, leur a donné le pouvoir d'être appelés enfants de Dieu. Au verset 13 dit, lequel sont nés, ni du sang, ni de la volonté de l'homme, ni de la volonté de la chair. Donc les trois éléments-là, le sang, la volonté de l'homme et la volonté de la chair, ce sont ces éléments qui maintiennent l'homme dans la sorcellerie inconsciente, qui maintiennent l'homme dans un système spirituel familial. Mais lorsqu'on est né de Dieu, ce qui est né de chair est chair, mais ce qui est de l'esprit est l'esprit. Et là, quand il y a la nouvelle naissance qui est bien comprise, bien maîtrisée, là on sort du contrôle maléfique. Donc c'est vraiment très important. Bon, en fait, ici il y a un problème que nous voyons dans notre société et surtout dans différentes églises. Il y a ceux-là qui ont accepté le Seigneur et qui disent que si quelqu'un est en Christ, il devient une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Mais en réalité, lorsque nous voyons leur vie, et ces gens-là continuent toujours à vivre les mêmes conséquences ou les mêmes choses qu'avant, les mêmes liens héréditaires. Et comment maintenant, d'où le problème se situe à quel niveau? Et vous avez parlé d'une nouvelle naissance bien comprise. Oui. Et comment ça doit se faire là-bas? Bon, en fait, la vie chrétienne c'est quoi? La vie chrétienne est liée à la relation qu'un homme entretient avec son Dieu. On ne veut pas dire qu'on est chrétien parce qu'on a une Bible. On ne veut pas dire non plus qu'on est chrétien parce qu'on parle en langue. Parce qu'il y a aussi le parler en langue diabolique, l'esprit de Python. Paul avait même détruit cela dans la vie d'une femme à Éphèse. Donc parler en langue, prophétiser, avoir une Bible, fréquenter une église, ce ne sont pas ces éléments qui font d'une personne ou d'un homme un chrétien. Non. La relation qu'on entretient avec le Seigneur, est-ce qu'on est dans une communion parfaite avec le Seigneur? Est-ce qu'on marche dans la crainte de Dieu? Est-ce qu'on a respecté les normes de Dieu? Voilà. Parce que ici, il faut voir, est-ce qu'on a subi la crucifixion? Parce que être chrétien, ça signifie qu'on a Christ en soi. Et selon Galates 2:20, j'ai été crucifié avec le Christ. Si je vis, c'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Voilà. Maintenant, quand Christ vit en moi, il faut que je sois un réceptacle qui peut loger Christ. Oui, parce que lui-même, il a besoin de faire son entrée. Selon Apocalypse 3:20, il dit, mais voici, je me tiens à la porte et je frappe. Mais si quelqu'un entend ma voix et qu'il ouvre, j'entrerai. Donc il a besoin de faire son entrée et de s'asseoir. Non, en fait, après avoir reçu Christ, est-ce qu'il faut aussi passer par une sorte de délivrance totale pour briser ces choses héréditaires? Jésus est venu pour ça. D'abord, il faut qu'il entre. Il faut que la personne subisse une vraie nouvelle naissance. Oui, parce que la nouvelle naissance, ce n'est même pas le baptême. Le baptême, ce n'est pas la nouvelle naissance. L'eau dans laquelle on plonge une personne, ce n'est pas la nouvelle naissance. D'ailleurs, l'eau, ce n'est même pas le baptême. L'eau, c'est l'image du baptême. Mais le baptême lui-même, c'est l'engagement d'une bonne conscience. Oui, il y a des gens qui ne se sont pas encore engagés, mais qui ont déjà été baptisés. Ce sont des formalités, parce que quand on veut concrétiser ce qu'on a fait avec le Seigneur, on le fait par les eaux de baptême, n'est-ce pas? Voilà. Mais ça doit commencer dans ma conscience, dans la conscience de l'homme. Et nous voyons beaucoup de chrétiens qui ne sont pas conscients, de leur état. Donc qui prennent avec légèreté la nouvelle naissance, qui ne marchent pas dans une nouveauté de vie. Parce que la nouvelle naissance consiste à marcher dans une nouveauté de vie. Alors, et maintenant, lorsqu'on a subi la nouvelle naissance, le Seigneur
Le Seigneur en qui on a placé sa foi, ce même Seigneur, il est le rocher de la délivrance. Donc si dans la vie d'une personne qui a donné sa vie à Jésus, il y a des liens, il y a des chaînes, le Seigneur peut briser le lien, et peut briser le chaîne, il peut couper le lien pour que la personne soit libérée et qu'elle fasse maintenant, que cette personne puisse entrer dans son héritage, puisse prendre possession de son héritage. Et dans le cas contraire, si la nouvelle naissance n'est pas vraiment bien vécue, là ça pose problème. Donc en fait, parce qu'il y a de ceux-là qui prennent beaucoup d'exemples, surtout dans l'Ancien Testament, qui disent qu'il y a eu des gens qui ont vécu, parlant de David, qui est passé presque dans le même trace que son père, partant de certains rois ou de certains serviteurs de Dieu dans la Bible, qui ont subi ces liens-là héréditaires, et ça dérange beaucoup, voire même certaines personnes qui sont chrétiens, qui sont pasteurs, mais qui arrivent toujours à répéter les mêmes choses. Ces liens-là continuent toujours à faire leur apparition. Bon, je pense qu'au fur et à mesure que nous évoluons avec l'émission, j'aurai à donner d'autres explications parce que je ne peux pas tout dire dans un seul numéro, à donner certains arguments, certains éléments qui peuvent permettre à un enfant de Dieu de se libérer des liens, de sortir de ces choses-là. Il y a vraiment beaucoup de choses qu'il faut faire. Parce qu'il y a beaucoup de prières interminables à ces sujets-là. Bon, des prières interminables parce que il y a une différence entre la prière de combat spirituel et le mouvement de combat spirituel. Aujourd'hui, il y a une catégorie de personnes, une catégorie de gens qui se disent serviteurs de Dieu, mais qui ont pris en otage le peuple de Dieu. Oui, qui ont pris en otage le peuple de Dieu, au lieu de dire la vérité. Parce qu'un enfant de Dieu est appelé d'aller de dimension en dimension, et non pas commencer à tourner en rond. Donc, comme de l'eau qui est en train de stagner, donc au même niveau. Or, un enfant de Dieu est appelé à aller de dimension en dimension. Donc, je traite un dossier, je traite une affaire, je traite un problème, ce problème se termine. Après ce problème-là, directement, je passe à une autre étape. Parce que dans la vie de l'homme, il y a plusieurs stades. On ne peut pas vivre dans une certaine monotonie. Non. Il faut qu'on passe du point A vers le point B, du point B vers le point C, et ainsi de suite, qui est une continuité, et non pas pendant plusieurs années, pendant plus de 10 ans, on est toujours là en train de tourner sur le lien familial, réclamation familiale et tout. Ça devient comme un jeu. Ça devient comme un jeu. Et quand il y a un séminaire, quand il y a une action, c'est toujours le lien familial, réclamation familiale, et le prophète qui viennent. Voilà. Mais finalement, maintenant, où est le rôle de l'œuvre de la croix dans tout ça? La délivrance n'est pas liée au slogan prononcé par les hommes. Et la parole de Dieu est le oui et amen. La parole de Dieu n'est pas un slogan pour qu'on dise des choses qui ne se concrétisent pas. Il faut vraiment que la parole de Dieu produise des choses concrètes. Alors pour cela, il faut que l'homme qui s'attache à Dieu soit sérieux dans sa marche avec le Seigneur. Oui, s'il faut revenir au témoignage, je parlais de la sorcellerie. De ce que les sorciers font. Donc beaucoup de choses, beaucoup de dégâts. Et pendant que j'étais encore dans le ténèbres, il y avait beaucoup d'activités qu'on faisait dans les églises. Il y a dans un des numéros de Var et Diller, vous m'aviez posé la question de savoir est-ce qu'on peut trouver des sorciers dans l'église. Oui, je rappelle qu'il y avait une question de ce genre. Oui, effectivement, les sorciers sont dans les églises. Ils sont dans les églises comme étant des ambassadeurs de Satan. Donc ils sont là pour représenter valablement le diable. Tout comme dans les familles, il y a les représentants de Satan qui sont là pour imposer un contrôle maléfique sur les innocents. Maintenant, de la même façon, la même chose, quand nous voyons l'église, l'église corps du Christ, en fait, c'est quoi? L'église corps du Christ, c'est la partie visible de l'armée de Jésus. Parce que l'armée de Jésus a deux parties. Il y a la première partie qui est la partie invisible, nous voyons Jésus, et les anges qui sont restés fidèles à Dieu.
Et la partie visible, nous avons l'Église. Pas n'importe quelle Église. Une Église qui a comme base la parole de Dieu et qui accepte la manifestation du Saint-Esprit. C'est cette Église-là qui déstabilise les activités du diable sur la terre. Par des prières fortes et des prières agressives qui sont faites dans les églises, ça neutralise et ça déstabilise les activités de Satan. Alors maintenant, le diable, connaissant la puissance de l'église, il cherche par tous les moyens comment faire ce que l'église soit passive, que l'église soit en fait soit passive et inoffensive par rapport à ses activités. Oui, maintenant, pour arriver à cela, le diable fait tout pour infiltrer ses agents dans l'église. Et ainsi, il y a les sorciers qui sont dans les églises. Alors, il faut savoir comment les identifier. D'abord, il faut savoir que pour les sorciers, pour les identifier, premièrement, il faut savoir que si vous voyez dans l'église quelqu'un qui est venu à l'église pour rendre un culte à Dieu, mais qui n'est pas vraiment posé, mais qui est agité, qui cherche à faire des navettes, c'est-à-dire les va-et-vient, qui veut qu'il aime entrer, sortir, tout ça, là déjà c'est déjà cette personne ou cet homme-là est vraiment suspect. Pourquoi? Parce que quand les sorciers vont à l'église, ils n'entrent pas avec leur fétiche dans le temple. Ils laissent le fétiche. Pourquoi? Parce qu'une église sérieuse, une église qui se respecte, avant les cultes se prépare dans l'intercession. Et quand on prépare un culte dans l'intercession, l'atmosphère spirituelle qui est dans le temple ne permet pas aux sorciers d'opérer. Alors il peut laisser ses fétiches à l'extérieur. Il peut laisser les fétiches, mais vous n'allez pas voir ça. Maintenant, quand il va voir que l'atmosphère commence à baisser, et là, il va chercher par tous les moyens comment sortir, récupérer ses fétiches et entrer pour opérer. C'est comme ça qu'ils sont agités, comme ça. La deuxième des choses, pour reconnaître les sorciers au sein d'une église, c'est voir les personnes qui aiment s'accaparer des postes. Et nous savons, la Bible dit que l'élévation vient de l'Éternel. C'est le Seigneur qui élève et qui place une personne à un poste, passant par le potentiel investi par Dieu lui-même dans la personne. Mais aujourd'hui, qu'est-ce que nous voyons? Beaucoup d'églises ne sont pas stables parce que quand nous voyons les gens, la manière dont ils sont nommés dans le collège, il y a d'autres qui se basent sur un critère basé sur le tribalisme. Il y en a d'autres, c'est pas le tribalisme, mais il y en a d'autres, c'est la complaisance. C'est vraiment très dangereux de former une équipe dirigeante d'une église basée sur le tribalisme et la complaisance. Les gens qui cherchent à s'accaparer des fonctions, des postes importants dans l'église, l'objectif c'est quoi? L'église, en fait, les gens qui sont dans l'équipe dirigeante, ce sont les gens qui ont le droit de participer à toutes les réunions, les grandes réunions de l'église, les réunions stratégiques où tous les projets de l'église sont étalés. Alors quand ils accèdent à de telles fonctions, là ils ont ce privilège ou cette chance de participer. Et quand les projets de l'église sont étalés, eux prennent maintenant ces projets. Et la nuit, ils vont dans le ténèbre pour donner le rapport. Et quand on donne le rapport, à partir du moment de ténèbres, on peut envoyer ou mandater des démons pour venir créer la lourdeur sur le plan financier. C'est-à-dire qui viennent pour bloquer la libéralité. Pourquoi? Parce que les projets de l'église, on peut avoir beaucoup de projets, mais ces projets ne peuvent pas se réaliser sans moyens financiers. C'est vrai, l'évangile est gratuit, mais l'évangélisation n'est pas gratuite. Vous allez voir, on donne le projet, on fait les appels de fonds pour concrétiser cela, mais les gens peuvent souscrire et tout, mais au moment d'honorer, les gens commencent à manifester une certaine lourdeur. Et cette lourdeur n'est pas naturelle. C'est une lourdeur qui vient du monde de ténèbres parce que ça a été déjà préparé passant par le projet qui ont été transmis dans le ténèbre par les sorciers qui vivent au sein de l'église. Alors, les sorciers au sein de l'église, ils ont plusieurs rôles. Parmi ces rôles, nous pouvons citer aussi l'ignorance par rapport à la parole de Dieu. Vous savez, la Bible dit quoi? La Bible dit dans Romains 10, 17 que la foi
vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend, c'est la parole de Dieu. Maintenant, qu'est-ce qui se fait? Et ici, c'est vraiment très dangereux pour une personne qui ne craint pas Dieu de monter Dieu de la chair pour prêcher, ou pour exhorter, ou pour enseigner. Donc, quand on prêche, quand on doit prêcher, il faut d'abord être dans la crainte de Dieu. Oui, il faut être dans la crainte de Dieu pour prêcher. Sinon, on peut rendre un très mauvais service à l'Église. Dans quel sens? Quand une personne monte à la chair et que la personne n'est pas dans la crainte de Dieu, on peut lier sa langue. Les sorciers peuvent lier sa langue. Seulement, par exemple, en pressant le doigt comme ça. Vous voyez? Quand je presse le doigt comme ça, quelqu'un qui me regarde, il va dire quoi? C'est un geste normal. Un geste normal, mais en faisant ceci, je suis en train de lier la langue du prédicateur. Au point que le prédicateur va oublier tout ce qu'il a préparé comme matière, comme enseignement. Et là, Dieu de la chair, il va commencer à raconter des histoires à dormir debout, des choses qui n'ont rien à voir avec la foi. Il peut parler de son voyage, comment il a voyagé, comment il a eu ceci, il a eu cela. Il commence à parler de ses avoirs. Oui, de ses avoirs, de ses habits, comment il a mangé, comment, voilà. Des choses qui ne contribuent en rien dans la foi. Voilà. Donc, or qu'à la chair, on est appelé à prêcher la parole de Dieu. C'est la parole qui sauve, c'est la parole qui libère, c'est la parole qui délivre, c'est la parole qui guérit. C'est la parole qui apporte la restauration. C'est la parole qui donne la réussite et le succès. C'est là qu'il est dit dans Josué 1:8 que ce livre de la loi ne s'éloigne pas de ta bouche. Mais dites-le jour et nuit pour agir fidèlement selon ce qui est écrit. C'est ainsi que tu réussiras et tu auras du succès dans tout ce que tu entreprendras. Mais une personne qui n'a pas la parole, c'est difficile. La parole de Dieu, c'est le code de la route qui permet à l'homme de ne pas tomber dans le piège de Satan. Selon le psaume 119, le verset 105, où la Bible dit « La parole de Dieu est une lampe à nos pieds et une lumière sur notre sentier. » Donc l'homme, Jésus a dit pendant la tentation, quand nous prenons la tentation primaire, liée à ce que le diable lui a demandé de changer le pied en pain, le Seigneur a dit « Mais l'homme ne vivra pas du pain seulement, mais de toute parole qui sortira de la bouche de l'Éternel. » Donc, quand on est au devant du peuple de Dieu, on est appelé à parler de la part de Dieu, édifier les enfants de Dieu. Mais sinon, si on n'est pas dans la crainte de Dieu, il ne faut même pas monter Dieu de la chair. Alors, les sorciers peuvent faire ça, créer l'ignorance. Parce que quand on vous raconte des histoires à dormir debout, vous n'allez rien saisir. Et de deux, lorsque l'homme qui prêche craint Dieu, et qu'on lance des flèches sur lui, ça ne produit aucun effet. Maintenant, qu'est-ce qu'on va faire? Au temps de la sorcellerie, dans l'église, là, on doit maintenant, premièrement, on doit créer la lourdeur. Donc, on crée la divagation des pensées. Il y a des gens qui sont physiquement dans l'église, mais leurs pensées sont ailleurs. On appelle ça la divagation des pensées. Après cela, on peut créer la somnolence, la distraction, la fatigue. Il y a des gens, pendant les autres étapes, ils sont dans la joie, ils sortent, ils dansent et tout. Vient le moment du sermon, ils commencent à dormir, ils commencent à somnoler. Voilà, en plein culte. Ça, c'est l'œuvre des sorciers. Ou bien, pour créer la distraction, donc faire une diversion, on peut jeter des flèches ou des piqûres mystiques sur les enfants. De sorte que on entend des bruits d'un côté. Il y a un bébé qui pleure, et là-bas, tout. Il y a tous ces bruits-là qui produisent la distraction, et on ne sait pas bien suivre le message. Ça, ce sont les sorciers qui font ça. Autre chose, c'est que il crée la lourdeur, il bloque la bénédiction des enfants de Dieu en créant la lourdeur au moment des offrandes. Vous savez, la Bible dit dans Deutéronome 16:16, la Bible dit, tu ne te présenteras pas dans la présence de Dieu avec les mains vides. L'offrande est très importante. Parce que, en lisant la parole de Dieu dans Jean 4, verset 23, le Seigneur dit, l'heure vient, elle est déjà venue, où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Car ce sont là les adorateurs que le Père cherche. Donc, il y a un ardent besoin de notre Dieu par rapport aux adorateurs. Il est à la recherche. Mais lorsque on prend le principe de l'adoration, premièrement, c'est que l'adoration, c'est une réalité individuelle ou personnelle. Donc, quand j'adore Dieu, c'est moi qui adore.
Voilà. Nous pouvons dire que nous sommes là pour adorer. Non, non. L'adoration, c'est personnel. C'est personnel. C'est personnel. Ce n'est même pas celui qui fait la modération du culte qui m'amène à l'adoration. L'adoration, c'est d'abord une réalité personnelle. Le deuxième principe, c'est que... Elle n'est pas collective. On est là tous ensemble. On peut être ensemble dans le culte, mais chacun adore Dieu à sa façon. Et le deuxième principe, c'est que l'adoration et l'adorateur sont inséparables. C'est-à-dire, si je suis identifié comme un adorateur, alors je dois avoir l'adoration. L'adoration, c'est quoi? C'est l'offrande. L'offrande, c'est l'adoration. Moi-même, si je suis un adorateur, c'est que moi, l'adorateur, et mon adoration, nous sommes inséparables. Voilà pourquoi Abraham, quand il est parti pour adorer Dieu, il a pris Isaac. Isaac, c'était l'adoration. Donc maintenant, quand nous sommes dans le culte, nous rendons un culte à Dieu, et quand nous adorons Dieu, nous devons avoir notre adoration. C'est l'offrande. Oui, c'est l'offrande. Mais maintenant, qu'est-ce qui s'est fait? Les sorciers créent la lourdeur au moment des offrandes. Et quand vous êtes dans le culte, vous sentez que quand arrive le moment des offrandes et que vous sentez une lourdeur, vous devenez triste, tout ça, sachez que vous n'êtes pas encore délivré. Oui, la dernière cartouche que le diable garde pour bloquer la délivrance d'une personne, c'est empêcher la personne de servir son Dieu avec ses biens. Oui, vous allez voir, le diable en Égypte, après avoir vu tous les fléaux que Moïse a fait par la main de Dieu, les fléaux qui étaient le partage des Égyptiens, il a eu à libérer Israël pour dire partez, mais laissez tous vos biens. Et que vos biens sont entre ses mains, automatiquement, vous n'allez pas aller loin. Oui. Vous serez obligé de retourner encore vers lui pour le solliciter. Oui. Voilà pourquoi Moïse a dit, nous allons partir avec tous les enfants d'Israël, nous partirons aussi avec nos biens, et il n'y aura même pas un ongle qui restera ici, nous partirons avec nos biens afin de servir notre Dieu avec nos biens. Oui. Donc lorsque on a cette culture de servir son Dieu avec ses biens, c'est ce qui produit de grandes bénédictions. Parce que l'offrande parle. Oui. Et quand bien même les sorciers peuvent bloquer beaucoup de choses dans les ténèbres, mais passant par l'offrande, cela permet de débloquer ce qui a été bloqué. Alors les sorciers aiment ça. Ils aiment bloquer, ils aiment créer la lourdeur au moment des offrandes. Donc quand tu sens dans les cultes, et quand tu sens que on est au moment des offrandes, tu sens une lourdeur, tu sens comme si tu ne veux pas donner, tu sens une tristesse en toi, c'est que c'est le diable qui veut bloquer ta vie. D'ailleurs, en réalité, ce que nous donnons à Dieu n'est pas l'équivalent de ce que Dieu nous donne. Oui. Voilà. Alors, ce sont de telles activités que les sorciers font au sein d'une église. Mais cependant, je parlerai de ce qu'on appelle l'occultisme dans l'église. L'occultisme dans l'église, on peut aussi appeler cela en d'autres termes la sorcellerie religieuse. La sorcellerie religieuse. La sorcellerie religieuse, c'est que beaucoup de gens aiment s'attacher à des principes religieux, comme pour dire que la religion peut sauver. La religion ne sauve pas, même le christianisme ne sauve pas. Jésus-Christ n'a pas laissé le christianisme. Et vous allez voir, quelqu'un dit, moi je suis de telle communauté, je suis de telle église. Le christianisme ne sauve pas. Le christianisme, le christianisme, c'est un mouvement. Vous voyez, christianisme, satanisme, catholicisme, ce sont des mouvements qui sont purement humains et qui ne sauvent pas. Ça ne sauve pas. L'hindouisme, vous voyez, l'islamisme. Voilà, toutes ces choses-là. Ce sont des religions. Ce sont des principes purement religieux qui ne sauvent pas. Et c'est là que le diable s'infiltre, passant par ce que nous appelons le sacerdoce. Vous savez, quand vous vous contentez d'une religion, vous ne saurez même pas vous situer par rapport au sacerdoce. L'Église est dans le sacerdoce royal, c'est-à-dire un sacerdoce basé sur la spiritualité et qui n'accepte que deux seules pratiques,
c'est-à-dire le baptême et la Sainte Seine. Mais si nous voyons aujourd'hui certaines pratiques et certains rituels qui se font dans les églises, ça n'a rien à voir avec Christ. C'est ce qu'on appelle l'occultisme dans l'église et la sorcellerie religieuse. Il y a ces serviteurs qui disent c'est sous impulsion du Saint-Esprit. Non, nous allons démontrer cela noir sur blanc et vous comprendrez. Parce que moi j'ai déjà pris cette résolution de dévoiler les œuvres de ténèbres. Même s'il faut aller au sacrifice suprême, je suis prêt. Et s'il faut mourir, je suis prêt. Donc, pasteur, vous voulez dire que de nos jours, beaucoup d'églises sont infiltrées par les satanistes. 75%. 75%. Ouais. Et on peut dire que les églises qui servent réellement Dieu sont en petit nombre. En petit nombre. Oui, mais en petit nombre. Mais comment maintenant les enfants de Dieu doivent éviter cela ou doivent se comporter face à cela? C'est comme ce que je dis. Que va et dis-leur à plusieurs numéros. Et vous donnerez tout. Sauf que ce que je peux dire, déjà en passant, c'est que pour être libéré de cette influence, une émission là appropriée sur l'occultisme ou le témoignage. Voilà. Ça peut nous prendre même toute une semaine. Voilà. Donc ça peut nous prendre, je dirais, même 7 numéros différents par rapport à l'occultisme. Sur par exemple l'ordre de Melchisedec, dans l'ordre de la lumière dorée de Melchisedec, l'ordre de ce seigneur qu'on appelle le manteau bleu, la Kabbale juive, la magie sainte, toutes ces choses-là, beaucoup de gens se sont déguisés en serviteurs de Dieu, mais en réalité ce sont des loups. Ce sont des loups. Parce que, imaginez-vous, j'ai été victime de 9 empoisonnements. Qui m'ont fait ça? Ce sont des païens, mais ce sont ceux-là qui se disent chrétiens, des pasteurs, qui me vivent dans leurs églises, et puis tout ça, au final, ils s'arrangent pour mettre fin à ma vie. Moi, mon témoignage n'est pas basé sur la complaisance. Non. Moi, ce que je fais, c'est dévoiler les œuvres de ténèbres. Nous qui étions autrefois ténèbres, maintenant nous sommes lumière dans le Seigneur. Nous devons marcher comme des enfants de lumière. Et nous ne pouvons plus prendre part aux œuvres infructueuses de ténèbres, mais par contre nous devons les condamner. On doit condamner. Pendant que nous condamnons, nous apportons une lumière aux enfants de Dieu. Il est dit, et si on ne parle pas ainsi, il n'y aura pas d'aurore. Il y a des enfants de Dieu qui sont esclaves, parce qu'il y a des églises qui ont déjà subi ce qu'on appelle l'initiation à l'ordre du temple. Le temple lui-même est déjà initié. Donc vous entrez dans un temple qui est déjà initié et qui est déjà sous la garde des démons. Vous entrez pour vous pensez que vous entrez pour vous n'avez même pas commencé le culte. Vous êtes déjà entré. Oui, déjà vous entrez dans le temple déjà est initié. Et les deux, il y a ce qu'on appelle l'initiation progressive au travers de certaines pratiques et de certains rituels sataniques, diaboliques. Et les enfants de Dieu sont comme ça. Moi, personnellement, quand je donne mon témoignage, me critiquer pour qu'on le fasse, pour moi, ça importe peu. Ça importe peu dans le sens que moi-même, je suis conscient que ce que je dis, c'est la vérité. Oui, et le diable le sait aussi que je dis la vérité. Le sataniste savent que je dis la vérité. Et la Bible dit, maudit soit celui qui retient la vérité captive. Alors le Seigneur ne m'a pas sauvé pour me taire. De nature, je suis une personne qui ne parle pas trop. Mais quand je suis en train de défendre les intérêts du royaume, je suis en train de défendre les intérêts de celui qui m'a sauvé. Là, je ne peux pas me taire. Et parce que là, vous avez connu beaucoup d'empoisonnements et vous n'avez pas peur parce que là, c'est... Les empoisonnements? Oui, parce que... J'ai déjà connu des empoisonnements. J'ai déjà été kidnappé. On a déjà tiré sur moi comme ça, vous portant. On a tiré sur moi, mais les balles n'avaient pas pénétré. Vous savez, ceux qui sont entre les mains de Dieu, personne ne peut le toucher. Amen. Je ne dis pas que je vivrai éternellement sur la terre. Je mourrai un jour. Mais mourir... Power off.
privilege connected. Mourir pour moi, c'est rien. Parce que Jésus a déjà changé. La mort est devenue un sommeil. Voilà. Donc si je meurs, je vais me reposer. Un sommeil. Et au moment opportun, lorsque la trompette va sonner, je vais me réveiller pour en rejoindre le Seigneur. Et là, je vivrai avec lui éternellement. Voilà. Donc, pour moi, témoigner, je le fais avec joie. Je ne suis pas fier de mon passé. Et je suis fier de ce que je suis aujourd'hui. Ce que je suis, c'est que ma fierté n'est pas liée au ministère ou à l'appel, mais ma fierté est liée à l'identité que le Seigneur m'a donnée. Donc cette identité d'être appelé enfant de Dieu. Hein? Enfant de Dieu. Pourquoi? Je suis fier d'être un enfant de Dieu parce que ce ne sont pas les hommes qui m'ont dit ça. Oui. Les hommes peuvent dire que le pasteur Jonas est là, tout ça, tout. Mais ce qui donne ma force, ce qui me donne la force et qui m'encourage à faire ce que je fais, c'est que le Saint-Esprit lui-même a attesté cela à mon esprit. Selon qu'il est dit dans Romains 8:16. L'Esprit lui-même rend témoignage à notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. Le Saint-Esprit m'a déjà rassuré. Et ce que je fais, je le fais pour mon Dieu et je le fais vraiment avec joie. Alors, toujours dans le cadre de la sorcellerie, il y a aujourd'hui beaucoup d'enfants de Dieu qui souffrent parce que il y a beaucoup d'activités qui se font dans le ténèbre. Vous voyez par exemple la nuit, quand les sorciers s'envolent, ils vont dans le ténèbre. Moi je peux dire ce que je voyais. Lorsqu'on était dans le monde des ténèbres et lorsqu'il était question d'aller dans le monde de la sorcellerie, qu'est-ce qui se faisait? On était dans des avions. Et quand on arrivait de l'autre côté, dans le monde de ténèbres, on atterrissait. On atterrissait dans ce monde-là qui n'est pas ce monde ici. Et le monde des sorciers n'est pas le monde de Satan. Le monde de Satan, c'est le monde des pandémoniums. Mais le monde des sorciers, c'est aussi un monde transitoire. J'avais même dit, par rapport à ma vie, quand on m'avait pris du ventre de ma mère pour m'amener dans le monde des sorciers, maintenant les démons qui quittaient le monde de Satan, en passant, en transitant par le monde des sorciers, c'est là qu'ils m'avaient repéré. Et après, ils m'avaient capturé pour m'amener dans le pandémonium là-bas. Donc pour dire, le monde des sorciers, le monde dans lequel on atterrissait, c'est un monde intermédiaire. Alors, quand on atterrissait dans ce monde-là, qu'est-ce qui se faisait? On descendait dans des avions des sorciers. Et je voyais, chaque sorcier descendait avec quelque chose à la main. Obligatoirement. Quelque chose à la main. Ça pouvait être un morceau d'habit, ça pouvait être un bout de papier, ça pouvait être de l'argent, ça pouvait être... Non, il fallait être là avec un objet. Et la chose qu'on avait à la main devait être jetée, soit dans une rivière, soit dans des creux d'arbres, donc dans des trous creusés dans des arbres. On appelle ça les creux d'arbres. Oui. Alors on pouvait jeter, mais le comble de tout ça, c'est qu'on ne jetait pas seulement. On pouvait jeter la chose ou l'objet, mais après avoir jeté, il fallait prononcer une parole. Une parole de malédiction contre le propriétaire de la chose. Je voyais, j'entendais des paroles telles que les enfants de tel ne se marieront jamais. Les enfants de tel ne termineront jamais les études. Les enfants de tel, on disait toujours des choses, ne termineront jamais les études, ne trouveront jamais du travail, ne pourront jamais progresser dans leurs activités, ne pourront jamais vivre la stabilité conjugale. Et c'est dans ce monde-là. Et comme il faut savoir que le physique, c'est la conséquence du spirituel. Voilà pourquoi, quand vous prenez Ézéchiel 37, les enfants d'Israël se plaignaient, se lamentaient parce qu'ils étaient désespérés. Maintenant, Dieu va prendre Ézéchiel et Dieu va le transporter jusque dans la vallée des ossements desséchés. Et va lui dire, tu vois ça, c'est ce qui représente la vie de ceux d'Israël, n'est-ce pas? Et c'est là que la solution a commencé, à la source, c'est-à-dire dans la dimension spirituelle. Et maintenant, qu'est-ce qui va se faire? Après avoir jeté toutes ces choses-là, et après avoir déclaré des paroles, maintenant, dans le monde physique, le monde des humains, les gens vivent
les effets de ce qui a été déclaré là-bas. Voilà pourquoi aujourd'hui, il y a des gens qui vivent une souffrance qui ne se justifie pas. Une souffrance, quand on cherche à connaître le pourquoi, on ne parvient pas à cela. Pourquoi? Parce que ce sont des choses qui se sont déjà passées dans le monde spirituel. Vous allez vous imaginer, il y a même des sorciers qui avaient jeté et qui avaient prononcé des paroles, et ces sorciers sont déjà décédés. Mais ce que je peux apporter comme bonne nouvelle aux enfants de Dieu, c'est que pendant qu'on jetait ces choses, pendant qu'on déclarait, pendant qu'on faisait toutes ces choses, c'est vrai, les enfants de Dieu étaient absents, mais il y avait quelqu'un qui était présent et qui voyait tout. Lui, c'est le Seigneur Jésus. Il est un Dieu omnipotent, omniscient et omniprésent. Donc, c'est par cette caractéristique d'être omniprésent, c'est que la Bible nous dit dans Proverbe 15 que les yeux de l'Éternel sont en tout lieu, observant le bon ainsi que le méchant. Même lorsqu'on liait ta vie, lorsqu'on jetait, on bloquait, lorsqu'on faisait tout, Dieu voyait. Et ce Dieu-là, il est capable de changer la situation. Et toujours dans ce cas, toujours dans ce que les sorciers font, il y a un élément important que j'aimerais ajouter. C'est quoi? C'est ce que les sorciers font pour entrer dans la présence de Lucifer. Ici, j'attire vraiment l'attention des enfants de Dieu pour connaître beaucoup de choses. Moi, j'ai toujours dit, sans prétention aucune, le Seigneur a fait de moi une bénédiction pour l'Église. C'est-à-dire que quand je parle, je ne parle pas comme quelqu'un qui poursuit des intérêts. Rien. La preuve, c'est que dans toutes les églises où je passe, je n'ai jamais exigé quoi que ce soit par rapport au témoignage. Je n'ai jamais demandé qu'on me donne ceci ou une enveloppe. Non, non, je ne l'ai jamais fait. Dieu me témoigne. Je fais ce que le Seigneur m'a ordonné de faire. Alors, lorsque les sorciers veulent voir le diable, je vous avais dit par rapport à l'organisation, c'est que au niveau du désert de Kalahari, là, le désert de Kalahari qui est le département général de tous les sorciers d'Afrique, les sorciers ne voient pas le diable directement. Cependant, il y avait un démon de haut rang du nom de Hindu Sankara qui avait comme mission de prendre le rapport de toutes les réunions des sorciers et le transmettre auprès de Lucifer. Maintenant, dans le cas où un sorcier veut lui-même voir Satan Lucifer, qu'est-ce qu'il doit faire? Aujourd'hui, je trouve vraiment anormal. Je trouve que le chrétien, pour la plupart, le chrétien ne sont pas sérieux avec Dieu. Lorsqu'il est question d'entrer dans la présence de Dieu, cette légèreté que certains chrétiens manifestent, ça fait mal. Parce que si je compare ce que les sorciers font pour accéder à la présence de Satan, qu'est-ce qu'on peut trouver dans la présence de Satan? La malédiction et la mort. Donc pour accéder à la malédiction et à la mort, ils font des choses compliquées. Mais pour accéder à la présence de Dieu, les chrétiens font cela avec légèreté. Or dans la présence de Dieu, il y a la vie. Dans la présence de Dieu, il y a la restauration. Dans la présence de Dieu, tout se renouvelle. Dans la présence de Dieu, il y a de bonnes choses qui sont faites en faveur des enfants de Dieu. Voilà pourquoi, bien-aimés dans le Seigneur, regardez un peu ce que les sorciers font. Pour qu'un sorcier voie le diable, il doit passer par deux sacrifices. Il y a le premier sacrifice, on appelle ça le sacrifice du tapis rouge. Et de deux, d'abord, premièrement, le sacrifice de condamnation. Et de deux, le sacrifice du tapis rouge. Qu'est-ce que cela signifie? C'est-à-dire qu'un sorcier, pour voir Satan, Lucifer, il doit entrer en contact avec un sataniste qui est membre du gouvernement de Satan, quelqu'un qui est un représentant dans le mystère de l'air. Alors, à l'époque, moi, j'étais le représentant du 3e degré dans le mystère de l'air. Il y avait beaucoup de sorciers qui venaient me voir, pour leur faciliter l'accès à la présence de Satan. Donc, qu'est-ce qui s'est passé? Qu'est-ce qui se faisait? Le sorcier qui venait me voir, je le considérais comme étant mon client. Je parlerai dans les jours à venir, dans les prochains numéros, je parlerai de mon laboratoire satanique et mystique que j'avais, comment je recevais des clients, je recevais beaucoup de gens, je recevais beaucoup d'autorités politiques, je recevais des magistrats, je recevais des gens, des avocats, des défenseurs judiciaires, je recevais beaucoup de gens pour leur
donner l'autorité, le pouvoir en invoquant des mots comme Jupiter, Zeus, donc Hermès et tout. Je parlerai de ces choses. Alors, le sorcier, je vais l'inviter chez moi à la maison. Et arrivé à 23h, qu'est-ce que je vais faire? Je vais faire des incantations pour prendre le sorcier et l'amener dans un monde dans lequel lui n'a jamais vécu. Alors c'est le monde des Pandémonium, précisément dans le monde de Polion. Qu'est-ce que je veux faire? Dès qu'on arrive là-bas, on va entrer dans mon bureau, une pièce là, et là il y avait une table qui avait la forme circulaire. Et là, moi, je me mettais d'un côté et le sorcier de l'autre côté. Alors, qu'est-ce qui va se passer? Je vais demander au sorcier de me citer un nom. Je ne vais rien lui demander, donc je ne vais pas lui demander de me donner un élément physique ou quoi, non. Je vais juste lui demander de me citer un nom et le nom d'un membre de sa famille. Il faut vraiment faire très attention avec le nom. Le nom peut être une porte d'entrée, un moyen par lequel on peut avoir l'accès à votre vie. Alors, je vais demander le nom. Je vais demander qu'on me donne un nom. Et ce nom-là, je vais l'appeler 3 fois. Donc, je vais citer ce nom 3 fois. Et qu'est-ce qui va se passer après avoir cité le nom 3 fois? Qu'est-ce qui va se passer? La personne dont le nom a été cité, cette personne va apparaître debout sur ma table. Et qu'est-ce que je veux faire? Avec ma main, je vais étrangler la personne. Je vais presser son cou jusqu'à ce que la personne va mourir. Et lui là, son frère sera en train de voir. Mais lui, il est là. Parce qu'il est complice. Alors, le sorcier, c'est mon client qui m'a déjà payé et tout, qui a déjà réglé toutes les formalités liées à ce que je vais faire. Et là, je tue la personne. Et on laisse le corps. Le corps, là, on l'abandonne par terre. On l'abandonne pendant 4 jours. Et après 4 jours, le corps, là, va commencer à gonfler. Et quand le corps gonfle comme ça, on va prendre une lame de rasoir. Mais en fait, la personne, physiquement, ici, dans le monde normal... La personne est déjà décédée. Elle est déjà décédée. Oui. Parce que quand je cite le nom 3 fois, c'est que j'envoie les esprits des morts. Ce sont les esprits des morts qui vont tuer la personne. Et on va transporter la personne jusque dans le monde de Pandémonium. Et là, quand j'enlève maintenant la peau, le corps reste là tout rouge. Hein? Et on prend la peau, on va la sécher. Dès que la peau va sécher, on va couper en 2. On va la diviser en 2. Avec la première partie de la peau, on fabrique un livre. On va fabriquer un livre avec la peau. Donc, on fabrique le premier livre, on appelle ça le livre noir. Et dans ce livre-là, c'est là que je vais demander, dans ce livre noir, dans ce livre-là, je vais mentionner toutes les condamnations que le diable va me dicter. Blocage, stérilité, chômage. Donc, je vais écrire tout. Donc, toutes les condamnations-là que le diable va me dicter. Je les écris là. Et ces condamnations vont se concrétiser dans la vie de toute personne qui a le même sang que le sorcier qui est venu me voir. Le sorcier qui est venu me voir, toute personne qui est de la même famille que ce sorcier aura à vivre les effets des condamnations qui sont mentionnées dans le livre noir. C'est comme ça qu'aujourd'hui, il y a des gens qui vivent des choses, qui vivent les effets des éléments qui sont dans le livre noir. Un membre de la famille qui a touché au fétiche, et c'est toute la famille. Mais comment? Quand nous disons que l'homme doit comprendre la nouvelle naissance, parce qu'il y a une nouvelle naissance qui n'est pas bien comprise. Les gens prennent la nouvelle naissance comme un jeu. Si vous êtes né de nouveau, ne peut naître de nouveau que celui qui est mort par rapport à la première naissance, à toutes ces condamnations qui sont vécues par des gens. Voilà. D'abord, celui qui est parti dans le monde des sorciers ou qui est parti voir le sataniste ne vous a même pas consulté. Et ce qu'il est allé faire là-bas n'a rien à voir avec non, vous. Il va se contenter de... Il n'y a aucun intérêt qui vous revient. Mais lui, peut-être, il va se contenter du miette qu'on va lui donner là-bas. Et voilà. Il sacrifie toute la famille.
Oui. Et s'il meurt, ces condamnations qui sont là deviennent, constituent maintenant un testament. Et ça reste maintenant de génération en génération. Les gens vivent la même histoire. Alors ce que je peux dire à celui qui me suit, c'est ceci. Celui qui est parti de l'autre côté pour chercher je ne sais pas quoi, voir le diable, tu n'as rien fait de mal. Et la Bible dit qu'une malédiction sans cause est sans effet. Voilà, maintenant il faudra que tu sois une personne qui est réellement née de nouveau. Parce que tu es né non de la chair, ni du sang, ni de la volonté de l'homme. C'est par le sang que cette malédiction peut passer. Voilà pourquoi il faudra mettre un accent particulier sur la nouvelle naissance. Oui, aujourd'hui on néglige la nouvelle naissance, mais on se contente seulement de la délivrance. Ne peut avoir sa délivrance que la personne qui est passée par la nouvelle naissance. Jésus n'a pas dit de lier-le et laisser-le aller avant que Lazare ne sorte. Il fallait que Lazare puisse écouter la parole, que cette parole le ramène de la vie, de la mort à la vie, qu'il sorte du sépulcre. Et l'étape de la délivrance, c'est une étape qui est venue après le salut. Donc il est très important d'abord d'être sauvé, d'avoir l'assurance de la vie éternelle et être délivré par après, parce que la délivrance c'est un processus qui fait entrer une personne dans une vie de victoire. Voilà, maintenant quand on n'est pas sauvé, donc il faut vraiment faire très attention. Et maintenant par rapport à la deuxième partie de la peau, cette deuxième partie, c'est là qu'on va dire au sorcier de donner les noms de tous les membres de sa famille, en commençant bien sûr par sa famille restreinte et aller jusque dans la famille élargie. C'est parce qu'il y a des noms qui sont dans le livre, le deuxième livre, on appelle ça le livre rouge. Et maintenant, dès que les noms sont là, automatiquement, qu'est-ce qui va se faire? Ce sorcier, jusqu'à ce niveau-là, il n'a pas encore vu le diable. Malgré tout ce que je viens de citer ici, il n'a pas encore vu le diable. Regardez un peu ce que les sorciers font pour accéder à la malédiction et à la mort. Parce que le diable, c'est la malédiction, ce sont les échecs, c'est la mort. Mais il n'a pas encore vu le diable. Et pour voir le diable maintenant, qu'est-ce qu'il faut faire? Dans le livre rouge où il y a le nom mentionné, le nom des membres de famille. Maintenant, pour voir le diable, il faut que lui puisse citer un nom sur les noms qui sont mentionnés là-bas. Dès qu'on cite un nom, on va faire tout pour effacer, pour rayer ces noms. Dès que le nom est rayé de la liste, automatiquement ces noms-là, la personne qui porte ce nom doit mourir dans le monde des humains. Dès que la personne meurt, dès qu'on l'enterre, la nuit les démons vont au cimetière. Ils vont soutirer le sang dans le corps. Et ce sang, on va amener. On va mettre dans un vase, on met sur le tapis rouge. Et ça va glisser jusqu'à entrer dans le château de Lucifer. Dès que Lucifer reçoit le sang, il boit, il est satisfait et c'est là qu'il va ordonner au sorcier d'entrer. Et le sorcier entre, il voit le diable, il parle avec lui, il part. S'il veut le voir pour la deuxième fois, il doit encore citer un deuxième nom. Ce nom sera effacé, la personne qui porte le nom meurt. Et si c'est pour la troisième fois, il doit citer un troisième nom et ainsi de suite. C'est ainsi qu'il y a des gens qui meurent en désordre dans des familles. Les gens meurent en désordre comme des bêtes. Et ça doit s'arrêter. Il y a des noms qui sont dans le livre rouge. Il y a les noms qui sont dans le livre rouge. Ma prière élevée de mon cœur est que tous les noms des innocents qui sont dans le livre rouge, que ces noms-là soient effacés. Soient effacés dans ce livre-là. Que le nom soit effacé et que le nom, au lieu d'être dans le livre rouge, que le nom soit dans le livre de vie. Amen. Le livre de vie. Nous devons être heureux, non pas seulement parce que nous voyons la manifestation de la puissance de Dieu, mais nous devons être heureux parce que nos noms sont mentionnés dans le livre de vie. C'est vraiment très important. Et là, je m'adresse à ceux qui me suivent. Je dis ceci. Le sang de Jésus est capable d'effacer ces choses-là. Vous savez, je suis en train déjà de terminer avec la partie d'aujourd'hui. Vous savez, même dans la vie, dans cette vie terrestre, lorsque nous avons un père, et que ce père a beaucoup d'enfants, et il sent que sa mort approche, qu'est-ce qu'il va faire? Il peut faire venir un notaire, et là, il va répartir ses biens selon le nombre de ses enfants.
tel objet pour tel enfant, tel objet pour tout. Et le notaire prend bonne note. Et on écrit. Ce qu'on écrit, ces documents-là, ça s'appelle le testament. Et tant que le papa est encore en vie, ce testament n'a pas de valeur. Il faut que le papa meure pour que son testament entre en vigueur. C'est ce que la Bible dit dans Hébreux 9, 16 à 17. La Bible dit, là où il y a un testament, il est nécessaire que la mort du testateur soit constatée. Parce qu'un testament n'a aucune valeur tant que le testateur vit. Regardez les sorciers qui vont dans le monde de ténèbres. Ils jettent des histoires dans des rivières. Ils jettent des histoires dans des creux d'arbres. Non seulement ils jettent, mais ils prononcent des paroles. Ils prononcent des paroles. Il y a des sorciers qui ont déjà fait, qui ont déjà des livres noirs dans lesquels les condamnations sont déjà mentionnées. Il y a des livres dans lesquels les noms des innocents sont mentionnés. Et même les gens qui ont fait ces choses sont déjà décédés, sont déjà morts. Ceux-là qui ont jeté des histoires dans l'eau ou bien dans des creux d'arbres, ils sont déjà morts. Et comme ils sont morts, automatiquement leurs testaments sont déjà entrés en vigueur. Voilà pourquoi aujourd'hui les innocents vivent les effets des testaments diaboliques, des testaments négatifs, le testament de la sorcellerie. Tellement que Dieu nous aime. L'amour que Dieu a pour nous, Dieu ne peut pas rester indifférent et voir ses enfants en train de vivre les effets de ce que lui n'a pas programmé. Voilà pourquoi notre Dieu lui aussi a fait un testament. Ce testament-là, c'est Jérémie 29, 11, où Dieu dit, moi Dieu, je connais le projet que j'ai formé pour vous, projet de paix et non de malheur. Mais comme la Bible dit que pour qu'un testament entre en vigueur, il faut voir la mort du testateur. Et comme le testateur c'est Dieu lui-même, et que Dieu dans sa divinité ne peut pas mourir, voilà pourquoi notre Dieu, il a abandonné la gloire au ciel. Il est descendu sur terre, il a pris la chair humaine. Voilà, sur terre, c'est Dieu, c'est Jésus. C'est Dieu, c'est Jésus. Et Jésus étant notre testateur, Jésus-Christ devait accepter la mort. Amen. Pour dire, même ceux-là qui ont mis Jésus à la croix n'avaient pas le pouvoir d'éliminer Jésus ou de tuer Jésus. La preuve, c'est que quand ils sont allés pour arrêter Jésus, Jésus leur avait posé la question de savoir, mais qui cherchez-vous? Il dit, Jésus de Nazareth. Il dit, c'est moi. La Bible dit, ils ont reculé, ils sont tombés. Ils n'avaient pas la capacité de mettre un terme à la vie de Jésus. Mais comme Jésus lui-même devait faire entrer son testament en vigueur par rapport à nos vies, voilà pourquoi Jésus, il a accepté volontairement d'aller à la croix. Et il est monté sur la croix. Et pendant qu'il était à la croix, et les gens croyant le torturer, ils l'ont cloué, ils lui ont fait porter une couronne de pine. Or qu'en faisant cela, ils étaient en train de déclencher un grand mystère sans le savoir. Pourquoi? Parce que quand Jésus a reçu des clous et une couronne sur sa tête, Jésus a fait quoi? Jésus a commencé à saigner. Et pendant qu'il saignait, son sang coulait. Et avec son sang, il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient. Amen. Et tout ce qui subsistait contre nous, il a détruit en le clouant à la croix. Par l'œuvre de la croix, par son sang, ou avec son sang, Jésus a effacé le testament des sorciers. Amen. Tout ce que les sorciers ont fait, Jésus a effacé. Alors je dis à quelqu'un, Jésus a effacé. Même les condamnations qui sont dans le livre noir, Jésus a effacé. Même les noms qui sont dans le livre noir, c'est dans le livre rouge, cela a été effacé par le sang de Jésus. Il suffit seulement d'avoir la foi en Jésus-Christ et ces choses-là seront effacées. Même une seule goutte du sang de Jésus peut faire l'affaire. Donc peut effacer et les condamnations et même le nom qui sont dans le livre noir, le livre rouge. Pour dire encore à ceux qui m'écoutent, toi qui m'écoutes, tu dois savoir que tu n'es pas un sacrifice. Ta femme n'est pas un sacrifice, ton père n'est pas un sacrifice, ton mari n'est pas un sacrifice, ta mère, tes parents, tes frères et sœurs ne sont pas de sacrifice parce qu'il y a quelqu'un qui s'est sacrifié à notre place. Celui qui s'est sacrifié, c'est Jésus-Christ. Et ainsi, même si on a mis ton nom quelque part, sache que tu ne mourras pas parce que le diable l'a voulu. Tu ne mourras pas parce que les sorciers l'ont voulu. Tu ne mourras pas, mais tu vivras et tu raconteras le merveille de l'Éternel. Oui, Jésus-Christ,
quand il est monté à la croix, nous voyons dans Galates 3, Jésus-Christ, il s'est fait malédiction pour que nous soyons bénis. Voilà pourquoi, par l'œuvre de la croix, il a d'abord effacé, et de deux, il a fait que notre malédiction soit changée en bénédiction. Tout ce qui a été déclaré comme malédiction, parole maléfique, Jésus a changé cela. Voilà pourquoi, en tant qu'enfant de Dieu, j'aimerais au jour d'aujourd'hui, par la foi, que tu entres dans le testament de Dieu, que ce testament entre en vigueur dans ta vie et que tu vives le plan que Dieu a tracé pour toi et que ce plan-là parvienne à humilier le sorcier et tout ce qu'ils ont planifié contre ta vie. Amen. Et cela au nom de Jésus-Christ. Amen. Alors, j'ai aimé, pasteur. En tout cas, c'était de fortes déclarations ici à la fin, et j'ai compris que peu importe ce qui peut arriver, peu importe le nom qui sont inscrits sur cette liste noire, Jésus est là. Et la solution, c'est Jésus. C'est Jésus. Alors, vous n'avez pas à avoir peur, et par la même occasion, j'aimerais que vous puissiez faire quelques déclarations et aussi prier pour ces personnes-là qui ne connaissent pas encore Jésus-Christ. C'est aussi l'occasion pour eux de les connaître. La première des choses par rapport aux déclarations, c'est que je dis simplement au nom de Jésus. Amen. Toi qui m'as suivi, ou toi qui me suis, comprends seulement que la présence de Jésus dans ta vie annule tout ce que le diable a planifié. Amen. Job a dit, je sais, mon Rédempteur est vivant, il se lèvera le dernier. Pour dire encore, ils étaient le premier à te maudire. Ils étaient le premier à jeter des choses. Ils étaient le premier à faire leur livre noir et leur livre rouge. Mais après avoir fait tout ce qu'ils ont fait là-bas comme bêtise, mais Jésus se lève. Et maintenant, Jésus se lève dans ta vie. Que le Seigneur se lève et que par son sang, que toutes les condamnations soient effacées. Que ton nom et les noms de ceux de ta famille soient effacés, transférés dans le livre de vie. Au nom de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Oui, que tout ce que le diable a fait soit neutralisé. Que la puissance de Satan et la puissance de la sorcellerie soient neutralisées. Parce que toi, tu es né en Christ. Tu n'es pas né selon la volonté de l'homme. Tu n'es pas né selon la volonté de la chair ou du sang. Il est écrit dans Romains 8, le verset 1er, la Bible déclare il n'y a plus de condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Oui, toutes les condamnations que cela tombe, passant par l'œuvre de la croix. Que la bénédiction venant de Dieu soit ton partage. Que les faveurs divines soient ton partage. Au nom de Jésus-Christ. Que le livre noir soit détruit. Le livre rouge détruit, brûlé par les feux et la puissance du Saint-Esprit. Et cela au nom de Jésus-Christ. Oui, toi qui n'as pas encore donné ta vie à Jésus, l'occasion est là. Si tu entends la voix de Dieu, n'endurcis pas ton cœur. Regarde, tu as souffert pendant longtemps. Le diable t'a manipulé, il t'a malmené. Tu es sur la terre, mais ta vie sur terre est déjà un calvaire. Bien-aimé dans le Seigneur, tu as le temps de donner ta vie à Jésus parce que pendant que je parle, il est là. Il est à la porte de ton cœur et il frappe. Il te dit, mais voici, je suis là. Je me tiens à la porte de ton cœur et je frappe. Si tu entends ma voix, je vais faire mon entrée. Et si Jésus fait son entrée, non seulement il va te sauver, mais aussi il va restaurer ta vie. Il peut te sauver. Il peut faire assez que ton nom soit inscrit dans le livre de vie. Et aussi il peut restaurer ta vie parce qu'il est le Dieu de la restauration. Voilà pourquoi il a dit dans Joël 2,25, je vous remplacerai toutes les années qui ont été dévorées par la sauterelle, le gelec, le asile et le gazam. Il est le Dieu de la restauration. Il peut te faire du bien. Il peut faire assez que ta vie puisse changer. Et cela au nom de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Alors sois béni, toi qui es prêt à donner ta vie à Jésus. Je prie que le Seigneur te touche. Je prie que le Seigneur change ta façon de voir les choses et que tu reviennes à ton Créateur car il t'aime. Il dit, revenez à moi et je reviendrai vers vous. Reviens vers ton Créateur parce que c'est très important. Toi qui veux donner ta vie à Jésus, tu peux mettre ça en commentaire. Lorsque nous allons lire cela, nous allons faire une prière spéciale pour toi, au nom de Jésus. Mon Dieu et mon Père, après avoir parlé de ta part, nous avons déposé une sémence. Laisse que cette sémence soit arrosée par la puissance du Saint-Esprit, qu'elle puisse germer et produire les effets. Seigneur, nous voulons voir les œuvres sataniques
neutralisé dans la vie de tes enfants. Nous voulons voir le règne du diable touché à sa fin. Oui, nous voulons voir la destruction des œuvres sataniques. Nous voulons voir ta main en train de libérer tes enfants, que le chêne soit brisé, que le lien soit coupé. Oui, Jésus, que tes enfants soient libérés, qu'ils sortent du filet des l'oiseleur, car toi-même tu es celui qui tire ton peuple du filet des l'oiseleur. Bénis tous ceux-là qui ont pris la décision de venir vers toi. Bénis tous ceux-là qui ont accepté de se repentir et de se convertir. Je laisse tout entre tes mains. Je laisse ton peuple entre tes mains, car ceux qui sont entre tes mains, personne ne peut les toucher. Oui, je recommande le frère Teddy qui nous a présenté et le frère Bonnie qui est à la caméra. Je les recommande tous les deux entre tes mains. Laisse au Dieu qu'ils soient bénéficiaires des faveurs divines. Interviens positivement, Seigneur, dans tous leurs besoins. J'aimerais que tu les assistes au nom de Jésus. Je prie et je bénis, Seigneur, tous ceux-là qui nous soutiennent de partout dans le monde, ceux-là qui sont dans le ministère international, prions pour le monde, ceux qui sont dans la puissance de la prière sur Skype, ceux-là, oh Dieu, qui nous suivent et qui nous soutiennent. Je les recommande tous entre tes mains. Laisse, oh Dieu, Jésus, toi le prince de paix, que ta paix qui surpasse la sagesse et l'intelligence des hommes soit notre partage à nous tous, aujourd'hui, dès aujourd'hui, dans les différents domaines de nos vies et jusque dans l'éternité, au nom puissant et glorieux de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ, que nous prions ainsi avec foi et action de grâce. Amen. Amen. Amen, amen. Wow. Somary lavalava le témoignage amin'ny fitorombelona fa soratsika ny tompo zany any avy tany zay tapany fahafito ny amin'ny fijoroana vavolombelona zay soratsika ny tompo lehibe voninahitra ho azy irery ihany. Hoy Jesosy amintsika zany hoe amin'izay rehetra vavaka teo zay le vavaka rehetra nazontsika teo, satria na dia ela ary le vidéo na dia fa ela ary ny tenin'Andriamanitra ny vavaka dia manan-kery foana. Tsy levonareo zay le hoe teniko i Jesosy tsy mba levona. Amen. Manan-kery foana, manan-kery foana. Misy ny vidéo efa ela be tany mientsika dia tsampanao hoe le teny voarainao mahakasika anao manovanao zay le tenin'Andriamanitra tsy miova omaly sy anio mandrakizay. Zay midika fa io tsy mety levona, tsy mety maty. Amen. Ny tenin'Andriamanitra dia tsy iza fa Andriamanitra miteny ao amin'ny Baiboly. Ny révélation voaraintsika ny fijoroam-volombelona, ny vavaka enotsika ihany koa dia mbola Jesosy miteny ihany koa, fa amin'ny alalan'ny olona no itenenany. Amen. Dia ao anatin'izay zany hoe mandray ianao mihaino ohatra vidéo efa ela be hainonao le izy dia fanahy masina mikasika anao. Misy ianao tonga dia hoe anaja ny teny zany mahatsapa ianao, miova tampoka ianao, tenenao hoe misy fiovanana andrain'le teny ianao, dikan'izay Jesosy niteny aminao. Ka io zany zay nalefako hatramin'ny farany mihitsy zany le vavaka ho raisitsika, satria misy ho atsika reny vavaka reny anovany Jesosy atsika. Raisitsika le vavaka tena raisitsika amin'ny fo, dia hitanao fa tena mandaitra amin'ny fiainanao. Amen, amen. Hita amin'ny fanazavana ny teny ny fijoroam-belona teo zany tsika. Alleluia. Hitra alaikely le tamin'ny farany enotsika dia avy eo le 7e. Marobe ny teny meny tao fa izay hitarian'ny fanahy masina atsika zany no hitondrako ny fanazavana. Tsy izy rehetra zany fa izay fantatro, satria tsy ho haiko daholo koa zany izy rehetra, fa izay rehetra omeny tompo anahy io zany izay azoko no azavaiko. Amen. Satria moa izy mbola nitarika ihany ny ao amin'ny tontolon'ny le monde misy an'ny sorcier.
ato amin'ny tapany fahaenina nanazava izy momba ny avion ampiasain'ny mpamosavy dia ao ihany koa ny sakafo zay nazavainy ihany koa hoe feno démon devoly zany eny amin'ny mpivarotra hitantsika io, dia samy manana misy démon par isakin'le mpivarotra zany. 6 millions raka nazavainy teo 6 millions légiona de démon araka zay azoko nazavaiko tondrany tompo anahy eto dia ireny zany le sakafo reny indraindray mitondra aretina, indraindray miforme aretina ao anatsika, satria ohatra hoe tsika maimaika mividy an'le izy tsy mivavaka tsy mangataka ny rano Jesosy dia mitondra aretina ao anatsika, satria le devoly miditra amin'ny alalan'le sakafo. Satria le devoly dia fanahy, hitantsika nanazava izy tany amin'ny voalohany raha tadiditsika le fanafody nanaovana an'le zaza, le fanafody le zaza kely le rahalany zay maty, le fanitsondrona le fanafody dia niditra tamy alalan'le fanafody izy dia ny fanafody nitsondrona anazy iny niditra ao anatiny izy, ny carte ao anatiny. Betserentsika amin'izany zany fanafody idiran'le devoly, safeny devoly ny démon miditra partout satria izy fanahy. Izay mahatonga atsika mila foana atsika mandroaka ny asan'ny devoly sy ny asan'ny maizina, mila atsika mitandrina foana satria izy afaka mitsiditsidina eny. Efa nisy fotoana tsy haiko na efa nizaraiko zavatra zay, efa nijoko avolombelona angamba zay, ny amin'ny nanafian'ny devoly mandritra ny 30 andro no fadiako hoanina. Alleluia. Tamin'izay fotoana zay zaho isakafo hitako zao mihitsy fa le zany sarany hoe endrika sarany hoe sokafony Jesosy masompanako tamin'io fotoana io, za piditra hanina ao anatin'ny vavako. Zay zany voatsapako daholo hoe nampianatra anazy Jesosy tao anatin'le izy 30 andro zay nampitokanany le izy miditra ao anatin'le sakafo. Za piditra an'izy ao am-bava, za piditra an'le sotro ao am-bava, matory. Tsy possible zany zavatra zany, matory dia hitako ka iza zany matory iny zany sokafony Jesosy masompanako dia hitako saran'ireny devoly kinakina reny izy mandalo an'le sakafo, mandalo amin'le sakafo, ay miditra amin'le sakafo zany izy. Amen. Ka mila tsika tena hoe mangataka andrany Jesosy zay foana zany vavahantsika hoe vao mitondra atsika sakafo, mividy sakafo tsika dia ny rano Jesosy nafafintsika, rano Jesosy nafafintsika. Teo taloha ngamba antsika mety niteny an'izao hoe miteniteny foana, ohatra hoe mizara eto dia ny olona hoe mety miteniteny foana izy koa sakafo idiran'ny devoly, satria mbola tsy nalala atsika. Fa rehefa Jesosy manokatra masompanantsika mampalala atsika, mampafantatra atsika zay tsika manomboka tonga saina. Zany hoe araka nazavainy teo ihany koa zavatra ary marina, ny fiainana maha-kristianina dia mandalo dinganadingana, dimension arakaraka an'le dimension misy anao. Satria raha ohatra ka ianao mbola amin'ny dimension fahazazana ara-panahy tsy ho takatrinao mihitsy le izy. Dia zay mahatonga an'ireny olona reny zany, raha ohatra ka le kristianina mbola zaza ara-panahy ka hitorianao an'le izy, miady aminao edina ianao, lasa nkontonao satria tsy azo amin'le izy. Kanefa ny fiainana maha-kristianina zany marina aloha fa manomboka amin'ny ronono aloha sotroina, dia avy eo miakatra, tsy hijanona ronono lava ianao, sotro ronono lava, fa mila mitombo sahalan'ny zazakely. I zazamena ve dia hijanona zazamena foana? Tia taka an'izay koa tsika kristianina, tsy hijanona foana tsika zaza. Amen. Zay zany mahatsapa an'izay hoe misy dingana foana enton'ny tompo amiditra amin'ny fanarahana azy. Jesosy tsy tara no tsy maika. Hitako mihitsy ary azoko tsapahitana mihitsy hoe ay le izy ao mandeha par dimension. Mizavatra pahalalan'ny tompo anao tsy kelikely miandalana iny, mizavatra tsy fantatrao gagabe anao, ay ohatra zany le izy. Amen.
ka misaoran'ny tompo ianao tonga eto satria tsy diso lalana ianao, tsy diso lalana fa lalana ho any amin'ny fiainana mandrakizay ny lalantsika fa tsy ho amin'ity tany ity. Amen. Dia tohizako teo nanazava ihany koa izy ny amin'ny avion izay andehanan'ny mpamosavy amin'ny alina, dia mampiasa izy kofafa, mampiasa izy tapis arakaraka izay nidinany zany. Reo zany presque eny koa. Dia ihany koa hitantsika hoe le akoran-dranomasina, reny zavatra reny ampiasain'izy ireo ihany koa nidinan'izy ireo zany hoe amin'ny masontsika amin'izay zany dia izy tika akoran-dranomaso, fa raha amin'ny tontolo ara-panahy zany dia sahalan'ny hoe avion-izy ireo izy reny. Dia indray tsika miditra anatin'ny tranon'olona mahitatsika kofafa zao vao tsapako le izy kofafa eo anoloan'ny varavarany, misy le sarimaso, dia mitandrema antsika zany amin'izay fotoana izay miditra amin'ilay trano dia mangataka ny rano Jesosy. Amen. Satria iny maso mipetraka eo iny maso mijery, mila sika zany mitandrina amin'izay toerana andehanantsika satria tsy fantatsika olona andehanantsika io, mety mpanao fanafody, mety mpanao bisikity. Amen. Mety olona io mahita anao dia fantany ianao, fantany misy étoile ngeza be dia fantany ianao, nefa niditra tao anaty trano dia ny am'voteny efa misy zavatra niazony ao zay. Ka zay zany ny rano Jesosy dia tena fiarovana lehibe ho antsika ry havana. Nisy taona nandeha niasa tamin'izay ramatoa zay vehivavy zay, dia rehefa niza zao tsy nahalala, fa rehefa tao zany misy taona zany ampitenen'i Jesosy na manohana an'ilay olona tonga dia mitory, tonga dia automatique zany, automatique. Dia lasa tonga dia mitory an'ilay ramatoa dia gagabe izy dia mihainona. Dia jereko amin'izay zany gagaga ihany satria eniko izy miteny izy tsy miteny aminahy fa eniko izy miteny manino izy mahita zavatra fotsy izy niroko, azoko zany zavatra tiany ambara. Ay zany le vehivavy azoko zany hoe na voyance izy na milalao fanafody. Dia zany nampalala anazy an'i Jesosy, nampalala azy an'i Jesosy dia izy tiako be izy zany fa za koa izy misy fotoana mahita fahitana ohatr'izany. Ka ianao mila mandeha araka ny fitarian'ny fanahy masina, mila mamaky baiboly, mila mivavaka. Ka zany eo izy na kristiana tsy malagasy izy tsy malagasy, zany eo izy mivavaka eo izy, fa indraindray izy tsy mahavita mandeha mivavaka dia mijanona trano. Ka ianao mijanona trano mila mivavaka, mila mamaky baiboly. Dia niteny ihany koa izy hoe hitanao tsy haiko za fa rehefa mitohy tonga dia ny fanovany Jesosy anahy no teneniko, zaho any sotro toaka, zaho any foko sigara, zaho any nafotafony zao toy zao novainy Jesosy. Dia izy tsy fahotanana izy ny sotro toaka. Hitantsika amin'izay le fanjavan'ny devoly tsy eo afa fahotana. Fahotana tsy keny tompo ny sotro toaka sy ny mifoka sigara, satria hitantsika raha ny vazaha tena hoe manao la vie, mandeha boîte de nuit, mifoka sigara, tsy le izy zany tsy hoe voatokana ho an'olona fa ny olona rehetra ao anatin'izay. Kanefa zay zany le fijorom-olombelona amintsika dia tsika le nanovany Jesosy atsika le fijorom-olombelona voalohany, satria ny fotoana iny no ikasihan'ny fanahy masina an'ilay olona. Amen. Le fanovana, satria raha hitentsika hoe andao hivavaka, andao any am-piangonana, andao fa ntsika hivavaka, tao aminao am-piangonana ny olona, fa inona ny antondiana any am-piangonana, inona ny zavatra ilainy Jesosy aminy? Le fiovana. Amen. Andeha hivavaka izy miteny aminazy, zao izy katolika, za tsy manenjika le ara-piangonana fa ny marina ampahalalana ny olona hoe lalana tsy hitondra azy ho any amin'ny fiainana mandrakizay, dia tenenina izy ampahalalana ny marina. Amen. Dia izy ianao hoe ohatra zao mitaona an'iny vehivavy ramatoa zao, andao hoe hiara hivavaka tsika andeha any am-piangonana, zany izy fa mivavaka ihany koa makany am-piangonana. Fa inona le ilainy Jesosy amin'ny hoe vavolombelona ianao, le nanovan'ny fiainanao, ino no hijoroanao vavolombelona? Amen. Amin'izay fantany hoe ay tsy azo atao ny izao sy izao maha kristianina.
satria reto aminao izy dia zany efa mivavaka izy fa mankany ako dia tsy samy hafa izy efa mitovy daholo eo dia fandrika ny devoly amintsika dia hoe mitovy ihany Andriamanitra iray ihany tsy mitovy zany io ihavana tsy mitovy raha ianao tsy mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra tsy mitovy ny Andriamanitra topoiko sy ny topoinao amen dia nanazava izy hoe ao amin'ny asan'ny famisaviana hoe izy tsisy zany fitiavana zany tsisy hoe iray zany miray izy ireo manao asa ratsy fa kosa ny fony izy ireo efa fombiby izay mahatonga antsika kristiana mila mifankatia isika mila mifankatia tsika na dia hoe samy hafa ny lalana itondran'ny tobo ohatra fa raha ohatra ka lalana ho any an-danitra dia iray ihany zany ny fanahy ao anatintsika fa ny asa zarazarain'ny tobo samy hafa ny asa itondrany atsika na ny plasy itondrany atsika fa raha lalana any an-danitra dia fanahy iray ihany isika ary izay hoe anatao hifankatitsika amen fa ny ao amin'ny tontolony famisaviana dia manao sakrifisa olona foana jereo fiainana maloto ane zany fiainana maloto anao sorona olona foana zany ny asan'izy ireo dia tsy maintsy mitondra sorona atao misorona atao sorona foana ho anin'izy ireo dia rehefa tsy mahita olona atao sorona izy dia ny zanany ihany koa entiny ao anatin'ny tontolony sorcier famisaviana zay mahatonga misy zazakely efa lasa mpamosavy izy amen satria le renina ny rainy ao anatin'le izy dia tsy hitany hoe iza no ataony hiaraka amin'izy ireo zany no ampiasainy no sorcier ihany koa dia ao amin'ny fianakaviany ihany ny atolotrany alleluia na ireo samy ireo ihany na samy hoe mpamosavy ao zareo ampilanao fanafody ireo samy ireo ihany mifanenjika ireo samy ireo ihany maka hoe alainy ny zanakiny anankiray tao sorona avy eo ny zanakiny anankiray koa tao sorona mampalahelo dia nanazava ihany koa izy ny amin'ny zavatra sotroitsika zany zavatra hoanitsika amin'ny toerana andehanantsika efa nisy fotoana koa ngamba nijoko vombela zay hoe mitandrina atsika amin'ny sakafo hoanitsika na ny amin'ny toerana andehanantsika aleo mahandro ao an-tranontsika aleo mihinana ao an-tranontsika satria tsy fantatsika ny fiainan'ny olona io tsy fantatrao io fiainan'ny olona io tsy fantatrao ny zavatra ampiasainy tsy fantatrao ny zavatra ny ray sy ny tanany na izy ao anatin'ny masturbation izy ny anome sakafo anao amin'izay fotoan'izay maloto ny hoanina haninao dia mandeha za mandeha amin'izay namako zay misakafo matetika misakafo satria zay zany hoe mandeha zany ianao hoe namanao izy ataonao anao moa dia mandeha makany foana zany aho dia misakafo sansiza dia teo ny tompo nanomboka nytenena amin'izay nanomboka nytenena dia raha nyteny mafy anao hoe verana izy mitandrema ianao mihinana sakafo any amin'olona fa mitandrema fa apodiny Jesosy foana ilay izy apodiny aminahy foana dia misy andraindray zany fa tsy misy zany hoe tsy iko zany satria ilay tombo zany tahaky anahiditra amin'ny fahamasinana tanteraka dia mampitandrina foana tsy azonao tao intsony misakasakafo any amin'olona dia ndraindray rehefa manaiky fotsiny avy nefa mbola manao ihany dia rehefa zavatra tsapako amin'izay zany rehefa za tsy miaino mavesatra za mivavaka tsy tapavavaka satria ilay sakafo zany matody zao sy miteny maloto amen ka dia fidirana amin'ny fahamasinana zany dia fitandremana tanteraka amin'ny rehetrarehetra mitandrina ianao mitandrina satria sarotiny Andriamanitra antsika masina Andriamanitra antsika mitoetra ao anatin'ny fahamasinana Jesosy amen zay ny ataoko hoe raha zazaram-panao ianao mety tsy hatakatra an'ilay izy ataon'olo adalana ianao miteny ary alleluia nefa ilay izy tsy tompony tsy ianao mihitsy ny manery fa Jesosy mihitsy mitarika ananjy zavatra hoe hitondrany ana amin'ny dingana manaraka dia eo amin'ilay sakafo amen
mila mitandrina amin'ny sakafo vidiana, mila mitandrina amin'ny sakafo vidiana, tsy ny sakafo rehetra azo hohanina, tsy amin'ny toerana rehetra andehananao hihinana foana. Fa dia nanonteny tompony mafy tamin'izay hoe tsy azonao tao. Sarotiny Andriamanitra satria masina antsika tempolony. Alléluia. Ary amin'ny sakafo ny tena idirany mpamosavy, amin'ny sakafo ny tena ampiasain'ny mpamosavy azoan'ny olona be dia be. Mety hoe inona moa ny azoany an'ilay olona amin'ny azoantsika azy? Izany hoe zany rehefa anao mihinana an'iny dia manomboka anao zany mahatsapa hoe amin'ny sakafo anao, tsy haiko moa zany hoana nazavaiko anazy hoe liara-pananao zany tofé. Satria Jesosy nanonteny an'izay hoe tsy ny mofo ihany izy velomany olona fa ny tendretra lokin'Andriamanitra. Dikan'izay zany sakafo io ten'Andriamanitra ty. Tsika tsy dia basé loatra amin'ilay sakafo hinana foana. Misy any amin'ny elo ry havana, any amin'ny elo io olona io noho ny amin'ny sakafo. Mbola hoe notsika foana eto ihany koa izay fijeromelana sao dia ataonareo mandainga fa ho alefako eto koa ilay izy. Noho ny amin'ny fihinanana be loatra dia any amin'ny elo izy. Amen. Fa mahatonga saina zany. Indrindra antsika amin'ny pays aty ivelany zany mihinana foana. Mampianatra Jesosy na amin'ny sakafo. Mampianatra hinana sahaza kely atonony dia efa sahaza anao iny kely, mihinana kely ianao. Za teo taloha tia mitsakotsako. Amin'izao zao tena tsy haiko tena hoe novan'i Jesosy tena novainy. Alléluia. Mihinana kely fotsiny ianao mihinana tena misy fiovana be Nazary ty matsapa hoe Jesosy novainao za. Amen. Tsy hoe za mirearea hoe za fa manazava an'izy ho azotsika. Raha tena hitra amin'ny fahamasinana antsika sakrifisy mihitsy, sakrifisy takian Jesosy amintsika, nidirana ny fanahy masina ao anatsika. Tsy omemeny Jesosy foana ny fanahiny, tsy omeny foana io ratsy tena hoe amboarina ianao, tefeny ianao, zay vao hiditra ao ny fanahy masina. Tefeny amboarina, manaiky le fanamboarana ianao, manaiky ahitsiny ianao. Fa tsy omeny fotsiny io fa saro-piaro ny Andriamanitra atsika, tsy azontsika fangaroaro ny fanahiny. Amen. Mahasarotiny azy ny amin'ny sakafo satria raha ohatra ka maloto ny sakafo iny dia efa miala ny fanahy masina. Amen. Ohatra olona mpanao fanafody ny karakara n'io sakafonao io, fa miala ny fanahy masina. Olona niady ny karakara n'io sakafonao io, maloto io sakafo hoaninao io. Izay hoe izaho ianao manao ny sakafonao. Alléluia. Raha ohatra ka hoe zavatra hoe tsisy azonao tao moa zany, ohatra anao mipetraka amin'ny mpampiasa anao tsisy azonao tao, tsy afaka anao ahoana anao fahitan'i Jesosy zay zavatra zay. Fa raha ianao manana ny tranonao manokana, ianao mihitsy mikarakara ny sakafonao. Alléluia. Amen. Dia indrindra antsika ny Madagasikara dia hiainantsika zavatra ty. Mangataka rano, mangataka afo, mangataka fikasika, mangataka tena hoe fiainantsika tany io. Amin'ireny zavatra angatantsika reny efa miditra ny devoly ao anatin'ireny, miditra ao anaty tranontsika. Zay nga manazavainy nomady daholo zany. Dia alohantsika mandray ny anazy zany dia mila hivavahantsika aloha, mivavaka atsika, miantso an Jesosy tsika satria ny anaran'i Jesosy matahotra ilay devoly dia miala. Ary nanazava ihany koa izy amin'ilay sakafo antsika, misy ilay olona raha ohatra ka ilay tena mpamosavy olona io rorany aloha ilay sakafo, asiny rora ilay sakafo. Ary io tsy Afrika ihany ry havana fa maneran-tany io na vazaha na aziatika na inona mazava ny teny teo satria
ny aizina mpanao fanafody sy ny tsy akanavaka ny olona ampiasain'ny Satana, tsy akanavaka. Alléluia. Ka le izy manome sakafo, misy olona manome sakafo le izy rorany aloha, asiny fanafody ohatra hoe ianao tsy mahita, riavana alohan'ny hihinana, alohan'ny sakafo ka tsisy azonao tao fa tsy ianao mikarakara sakafo eo, mitsangana roho amin'ny anaran'i Jesosy, roho amin'ny anaran'i Jesosy ny esprit rehetra ao, ka na dia sotro zava-mahafaty ary ianao, na hina zava-mahafaty ary ianao, dia tsy afaninanao zany, zany teny Jesosy. Raiso le Marka 4:40. Alléluia. Tsy haiko na fatatsika ny lava, fatatsika angamba ny lava. Nisy taona olona mpikarakara ny sakafonao niady zao fa maly ny lava tsy nahita ny adin'zareo fa Jesosy niteny amina, niteny amin'ny mba ho azontsika le izy, niteny amin'ny Jesosy tsy azonao tao mihinana io sakafo io satria izy niady izy roa, sakafo izy maloto io Jesosy tsy azonao hanina satria izy reo nikarakara sakafo anatin'ny lolopo, anatin'ny tsy fakazahoana, anatin'ny fiatsaram-belatsihy, tsy avy amin'ny Jesosy zany. Tonga izy reo nampandroso ny sakafo zao izy ny lava tsy hinana an'io maloto satria nareo izy niady, mihavana aloha nareo madio am-polo nareo dia zay vao misakafo mivavaka an'io sakafo mihinana. Hitantsika amin'izay olona miady efa tsy azonao tao misakafo an'io. Vao maika moa makany amin'ny tranon'ilay olona ianao tsy fantatra hoe inona ny fiainany. Alléluia. Raha tsy hoe Jesosy miteny ianao mandehana, dia zay ianao mandeha. Dia nanazava izy efa nazavaiko omaly kely koa ngamba hoe le vehivavy tsara tarehy hitany fa efa jereny amin'ny masony tontolo ny ara-panahy zany, amin'ny maso mistika dia antitra le vehivavy, izany hoe efa ny amin'ny voteny izy ireo zany le vehivavy. Izany hoe zay mahatonga ny olona hoe zay zany tsika kristiana tsy mihazakazaka amin'ny vady, tsy mihazakazaka amin'io, raha tsy zay ianao tombe amin'ny péché sexuel, fa raha tsy zay ianao ho tafalatsaka amin'ny fijangajangana. Iova lehilahy androany ary ny fiarahana ny fijangajangana ary avy tsy voatery amin'ny ray aran'ofo ihany, fa napary mesazy ary ataonareo, napary resaka fotsiny ataonareo, efa mijangajanga ianao. Amen. Miandrasa ny fotoana izay nomezan'i Jesosy ianao mivady, miandrasa fa tonga zany rehefa Jesosy manome an'io tsisy mahasakana. Amboaro aloha ny ara-pananao, amboaro ilamina tsara eo amin'ny Jesosy vao tonga ny vady manaraka atsika io. Alléluia. Amen. Miazakazaka atsika hoe voninahitra ho antsika vavy dia andeha ambady dia atao ny rehetrarehetra mba hazo vady, fiainantsika teo aloha zany. Fa rehefa atsika ao amin'ny Jesosy dia aoriana zany rehetrarehetra zany. Alléluia. Tsy ratsy tsika manambady, afaka manambady ary natao hanambady tsika vehivavy. Amen. Ary tsika miandry ny lehilahy apakatra tsika vady, fa tsika miazakazaka amin'izay fotoana izay ianao lasa manota ary tempolo ny fanahy masina ianao. Nahoana vehivavy hitan'io no hitany amin'ny tontolo ara-panahy amin'ny maso mistika hoe efa antitra izy, izany hoe nasiany zareo, izany hoe esprit ny hoe fanterana ho antitra foana zany, masque de vieillesse, ho antitra foana izy fa tsy hanambady, dia iovaova lehilahy. Amen. Ina ny teny Jesosy tamin'ilay Samaritana, miovaova lehilahy impiry izy. Eny Jesosy fantatro fa tsy vadinao le ao, Jesosy tsy manameloka atsika fa ny alantsika amin'izany. Ka nakasika an'ilay vehivavy ka niova izy. Le fiovana aloha takian'i Jesosy amintsika mba tsy hatafalatsaka atsika amin'ny fandriky ny devoly, mba tsy hatafalatsaka atsika amin'ireny. Dia hitan'i Jesosy tsika efa matotra ra-panahy, hitan'i Jesosy tsika efa matotra amin'izay fotoana izay tia ny vadinao zanako, tonga ho azy io ry havana. Fa raha tsika maimaika aloha mora azo ny fahavalo,
mora fandriny Satana. Raha vao ny lehilahy aloha, raha vao ny vola aloha, raha vao ny janaka aloha, rehetrarehetra ataonao aloha zany, fandrika be dia be atafalatsaka anao. Amen. Tena nazava izy hoe arakaraka ny asan'izy ireo zany amin'ny tontolon'ny famisaviana zay, misy manamaso 4 raha manamaso 1, manamaso 1 io dia namono olona anankiroa izay izy. Satria olona anankiroa iny misy maso anaky-enina. Dia raha ohatra ka zany manamaso 4 izy na folo arakaraka an'izay zany. Satria izy manamaso 2 dia plus le olona anankiroa ny vonony dia anaky-enina. Ny amin'ny tontolon'ny aizina zany dia misy tsy maintsy misy foana zany hoe olona atao sacrifice, zay zany fahazoko an'ilay izy. Misy olona foana zany atolotra ho vonona, dia zay vao mitombo amiara-panahy le olona, zay vao misy zavatra azony. Hitantsika amin'izay le mpiasan'ireo Satana ireo, manao tout moyen izy ahazoany olona, amonoany olona mba ahazoany grade na ahazoany place tsara. Fa ny antsika ry havana ny sacrifice ataontsika teo amin'i Jesosy. Alléluia. Ny sacrifice takian Jesosy antsika dia andiaraka ny sitrapony. Nahoana reo mahavita reo anefa ny Satana, fa nahoana antsika tsy havita antsika zanak'Andriamanitra? Nahoana antsika tsy mahavita? Mba ataontsika ny zavatra hafaly an'i Jesosy tsika, ataontsika zavatra itiavan'i Jesosy atsika. Amen. Amin'izay fotoan'izay mahita fity eo anatrehantsika tahaka ny Maria. Maria nahita fity teo anatrehan'i Jesosy, zay nahatonga an Jesosy nitoetra tao anatiny dia le fanahy masina lehibe ne zany, lehibe ny le fanahy masina ao anatsika ry havany, lehibe ny alebiazan'Andriamanitra ao anatsika, ka tsy azontsika atao mampifangaro an'io, tsy azontsika atao mihitsy. Nahoana Maria nahita fity, nahoana Elizabeta nahita fity teo anatrehan'Andriamanitra. Vehivavy tahaka atsika, ao kokoa tsika hita fity eo anatrehan'Andriamanitra. Estera nahita fity teo anatrehan'Andriamanitra, Debora nahita fity teo anatrehan'Andriamanitra. Marobe vehivavy voalaza ao anaty Baiboly nahita fity eo anatrehan'Andriamanitra. Jezabel voaozina ny amin'ny toetran'i Jezabel, jereo toetran'i Jezabel mirehare, toetran'i Jezabel tia tena, toetran'ny Vasti zay nisoloana Estera, ny reharea, za tsara tarihy, za ohatra zao. Amin'izay fotoana izay ahetrin'Andriamanitra amin'ny farany ambany ianao. Sambatra izy ny vehivavy matahotra an'Andriamanitra fa izy no teraina. Tsy ny lamodintsika mihitsy nandratan'i Jesosy atsika, tsy tsika tsara tarehy mihitsy nandratan'i Jesosy atsika, fa ianao ilay matahotra azy, ianao ilay manao ny sitrapony. Alléluia. Estera, Marie, Elizabeta reo nanafiainam-bavaka reo, mbarako atsika tsara. Debora reo nanafiainam-bavaka ao amin'ny samboran'izy ireo, mivavaka, tsy tonga fotsiny ny anjely sy eo tamin'ny Maria. Raha tsy vehivavy nanana an Jesosy izy, raha tsy vehivavy nanafiraisana tamin'i Jesosy izy. Alléluia. Aiza atsika vehivavy ankehitriny, jereo nge iza no sehoana anjely voalohany tany am-pasana? Vehivavy. Amen. Le vehivavy nanositra ny diloilo, nanasa ny tongotra ny Jesosy tamin'ny volony vehivavy. Amen. Manana mission be dia be tsika anatrehan'i Jesosy tsika vehivavy. Jereo mpiasa ampiasan'ny Satana reo mpisorose mpamosavy reo fa vehivavy ny ankamaroany. Misy ihany koa lehilahy fa ny vehivavy ankamaroany. Dikan'izay tsika vehivavy malala eo masin'Andriamanitra, misy don be dia be men'y Jesosy atsika. Ampiasao an Jesosy ny fanomeza masoavana omeny anao, ampiasao an Jesosy. Alléluia.
Estera nivavaka. Estera nafany iresaka eo androany vadiny satria tamin'izany fotoana zay tsy afaka miseho amin'ny mpanjaka raha tsy afaka 30 andro afaka miseho amin'ny vadiny zany. Noho ny amin'ny fireneny nitsangana Estera, nivavaka Estera, nivavaka vao nandeha niona tamin'ny nifadianina vao nandeha niona amin'ilay mpanjaka amin'io fotoana io. Iza no nikasika ny fony Asorosy nahatonga azy nahatsiaro hoe inona ny tokony soa ataoko ny olona nanao soa tamiko de Mordecai. Lay vavaka ny Estera, fiantsony Estera tao anatin'ny fifadikana ny anjely tonga nikasika ny fony Asorosy ka amana zay nanenjika azy amon'ny fireneny na antona fa iza nasandatra Mordecai. Yavana matahorany Jesosy, matahorany io Andriamanitra atsika io. Manana fenam-bavaka miaraka amin'ny Jesosy. Nivavaka Estera mandritra ny 3 jours nikasihan Jesosy ny fony vadiny. Ka nanoloana azy izy nahita fitity eo anatrehany vadiny. Halleluja. Satria izy rehetra miseho alohan'ny mpanjaka alohan'ny 30 jours de tapahan-doha. Kanefa kosa Estera nahita amin'izay satria Jesosy nikasika ny fony, naniraka ny anjeliny nikasika ny fony Asorosy mpanjaka. Itsika vehivavy natao intercesseur, tsika vehivavy atao hivavaka hitsangana hivavaka. Amen. Izay nandresentsika ny tontolo mpamosavy io, famosaviny io. Nahoana izy ireo mahavita manao mission manomboka ny 9:12 hatramin'ny marainy andro. Nahoana tsy mahavita mivavaka? Ny andresenao io dia mifanatrehan-tompo ianao mivavaka ihany. Tsy izy afa-tsy izay ary mandeha amin'ny fatahoran'i Jesosy, mandeha amin'ny fatahorana an'Andriamanitra. Fenony hoe fiainanao vavaka foana fa tsy hita tafoka ny devoly zany ianao satria afo manodidina anao, afo. Nanazava ihany koa izay ny vehivavy, nisy vehivavy zay hita ao amin'ny fiangonana nisy azy protocole ny rano pasteur nisavy azy. Hitanao zay samy kristiana ihany mifanosavy akoatran'ilay sorcière, akoatran'ilay mpamosavy, samy kristiana ihany. Pasteur nefa andeha amon'ny pasteur satria fialonana na koa hoe ao anatin'izay tontolony zay zavatra zay le pasteur de tsy tiany dévoiler les secrets. Tsisy mahasaka na ny zavatra miafokafo nataontsika io. Un jour Jesosy amoaka an'io. Zavatra ataonao miafokafo na fahotana io. Na zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra dianjao mibeba ianao ialao zany. Fa asehon Jesosy miariary zany ary ianao ihany nitondra ny vokany. Ianao ihany nitondra ny vokany. Alléluia. Nanazavy izy fa 9 poisonnement no azony. Zany hoe intsivy izy no nipoisoneny izy ireo amono azy. Riavana raha tsy Jesosy, raha olona io tena mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra, mpanompon'Andriamanitra izy, ka nizaniza hitsangana amono azy. Ninina izaniza Romana 9:5 30 manomboka amin'ny 9:20 vakitsika io, vakitsika omaly safako omaly iny. Iza no apanga ny olombo afidin'Andriamanitra, iza no iady eo anatrehan'ny mpanompon'Andriamanitra. Alléluia. Aoka tsika ho mpanompo mahatoky, aoka tsika ho mpanompo matahotra an'Andriamanitra. Amin'izay fotoana zay nizaniza iady aminao resy foana izy. Alléluia. Avako tsara manko zay hoe mpanompo mahatoky, mpanompo mandeha amin'ny fatahoran'Andriamanitra. Fa misy mirehare ihany hoe zaho ny mpanompo nefa ianao mandeha tsara ka sitrapon'Andriamanitra. Androany ianao mety andesy, fa un jour
indray andro any no tsapanao hoe tena hoe Jesosy mihitsy aneo miariary tsy mpanompoka ianao. Alléluia. Empoisonné izy ireo mandritra anaty 9 fois zany intivy nefa tsy maty. Olona empoisonné na intivy zany accident, kidnapping, araka ny azavainy teo, ao menacé. Tsika tsy matahotra an'ireny tsony. Tsy matahotra an'ireny tsony raha ohatra ka tsika tena hoe mpanompon'i Jesosy. Tia nofontsika ty azony devoly zay tiany atao. Izay mahatonga antsika hoe tsika tsy mihazakazaka amin'ity nofontsika ty. Azony devoly zay tiany ampirorony io. Tsy mila matahotra fahafatesana atsika. Azony ampirorona ny nofontsika ty na marary ary ianao, na ho faty ary ianao. Fa rehefa mbola tsy fotoananao io, Jesosy mihitsy hidina nasitrana anao. Amen. Na dia sakanany devoly ary tsy azo ambara ny zavatra any amin'ny tontolo ny zavatra ataony, tsy maintsy ahararin'i Jesosy io satria vaninandro farantsika zao. Tsy maintsy ambaran'i Jesosy io ahariariny. Alléluia. Ka ny fampiasana fanafody tsy fantatro. Raha misy manao an'izany tsika, ialao fa tsy mahasoa atsika. Tsy mahasoa atsika. Amen. Tsika ihany nandray ny valinasa atsika. Samy andray ny valinasa atsika. Efa tratra ny accident izy io. Efa mba voan'ny fahafatesana izy io. Fa Jesosy mihitsy midina hoe ratsy zao izy Jesosy maka anao tsy ho faty ianao. Amen. Iza no atotra an'Andriamanitra rehefa izy ny miaro atsika tsisy matohitra. Alléluia. Nanazava izy ny faux chrétien, ny faux chrétien, ny kristiana tsy mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra dia mitanjaka izy eo anoloanay. Mitanjaka. Hoy isika hoe manao akanjo fa eo anatreny izy ireo mitanjaka atsika raha ohatra ka tsy manao sitrapon'Andriamanitra. Dia nanazava izy ny amin'ny alehibe ny afon'ny fanahy masina hoe ahoana afon'ny fanahy masina io rehefa tohitsika. Nanazava izy ny teny an'izay. Fa tsy say manao ninninna ny mpamosavy ny devoly raha vao ny afon'ny fanahy masina mangovotra, misy ny ambany mianjera amin'ny tany, misy zavatra manatin'ny réunion mivory izy ireo milavo amin'ny tany satria ny afon'ny fanahy masina izay fahafintsika mahery, ny afon'ny fanahy masina izay atsohintsika mahery, ny afo tsy iza fa Andriamanitra, ny afo tsy iza fa Jesosy. Alléluia. Amen. Io afo ny fanahy masina atsohintsika io, afo mandoro ny Satana io riavana. Tadidiko foana tena hoe naseho-ndroza nisy vehivavy anankiray nafoka tondra fanafody. Fa izy hoe afo ny fanahy masina natsoiko dia niranjo dia izy non izy dia nilefa izy. Nalemy izy, hitako mihemotra. Alléluia. Manambara zany Jesosy maneho amintsika fa lehibe ny afony fanahy masina riavana zay atsohintsika io. Tena hoe manao manimba zavatra any amin'ny tontolon'izy ireo, tsy afaka manao ninninna izy ireo na ny afony fanahy masina. Tsapantsika ve zany? Ka tsika anao tsinitsinina an Jesosy tsika, izy miaro antsika amin'ny afony, ny amin'ny rano. Nanazava amin'izay izy eo amin'ny fahafito ny plan'Andriamanitra amintsika olombelona. Jeremia 7:20, vakinao any an-trano any io, vakio any an-trano io nanteny Jesosy eo. Tsy tonga Jesosy hitondra loza fa hitondra fiadanana ho azy soanao. Zany programme Jesosy amintsika. Fa tsika zany raha vao miala amin'ny Jesosy dia mivily zay zavatra zay. Lasa le loza tonga amintsika rehefa tsika tsy miaina. Ny plan sorcier, ny plan Satana dia napotika ny fiainantsika. Plan'Andriamanitra hitondra antsika amin'ny fiainana mandrakizay, fiainana feno fiadanana, fifaliana. Amen. Na tsy azonao zao rehetra zao riavana,
feno fifalinana ianao manana an Jesosy. Mifaly foana ianao, falifaly foana ny fiainanao. Amen. Dia nanazava izy hoe nanompo an'i Satana izy. Tsy hoe tany Afrika ihany, fa manerana zao tontolo zao izy nandehanany. Amen. Amin'ny tontolony hitantsika maso dia lavitra ny ilailan-tany jerentsika, fa amin'ny tontolony ara-panahy io dia mandeha izy ireo amin'izay andehanan'izy ireo. Alléluia. Ka ny asan'ny maizina zany dia maneran-tany, tsy natokana ho an'ny mainty ihany, fa na ny vazaha ao anatin'izay. Ka mitandremantsika na toerana misy atsika andehanantsika, manontany an Jesosy foana. Tsy hoe raha vazaha izy dia io izy tsika hoe tsy mampiasa fanafody, tsy ary havana. Ireo no mampiasa ny magie rouge, magie blanc, magie sainte, magie noire. Ny fiainana maha-kristianina atsika dia tsy hoe tsika kristianina ho izy teo mazava, tsy hoe tsika manana baiboly, tsy hoe tsika miteny tsy fantatra, tsy hoe za aminany, tsy hoe za mahita fahitana, fa impiry foana averiko foana zany zavatra hoe miverina foana hoe fandehanana araka ny sitrapon'Andriamanitra. La volonté de Dieu, marche pas la volonté de Dieu. Tsy izay rehetra manao mitobokotoboko izy no hiditra amin'ny fanjakany lanitra, fa izay manao ny sitrapony raiko, izay le hoe volonté de Dieu. Ny sitrapony Jesosy, ny sitrapony Jesosy dia ny andehanantsika araka ny fahamariny sy ankatony didiny. Zay. Alléluia. Manontany an Jesosy ianao, anontany foana zany hoe inona indray ny dingana. Mila zany ianao mandamina ny programanao. Alamino hoe Jesosy ny programako, Jesosy ambara ho amiko, inona indray no mila traiteko amin'ny fiainako. Satria tsika io tsy samy mahalala. Ny fanahy masina no mampianatra ary havana. Fanahy masina antanio an Jesosy, antanio fanahy masina hoe Jesosy ahoana ny fiainako amin'izao, ny ara-panahiko amin'izao fotoan'izao. Raha tonga ve ianao, ahitanao ve aho? Raha miala amin'ity tany ity ve aho, ahitanao ve aho? Raha tsy mahitanao a Jesosy, amboaro ny fiainako. Inona ny mila amboarina aloha? Dia manaova départ zéro, manaova salan'ny zazakely. Manao salan'ny zazakely tsika eo anaty an Jesosy, zazakely tsika. Zay ny teny mandonga andehan'Andriamanitra, raha tsy tonga ny zazakely nareo tsy hiditra ny fanjakany lanitra. Tahaka ny zazakely tsika eo anaty an Jesosy. Mila miteny amintsika Jesosy tiako ahoana ty fiainako ty Jesosy. Tiany Jesosy tsy vitako. Jesosy amboaro amin'ity, azotsika resana Jesosy ry havana. Azotsika resana. Fa rehefa manomboka manao fiainana ohatry zany ianao, hitanao nge, hitanao no mikatsapanao miteny ny fanahy masina, satria hitany ianao mikolokolo azy, manakaiky azy. Amen. Teneny Jesosy zany Jesosy tsy vitako mamboatra an'ity lelako ty. Jesosy ahoana amboaro amin'ity, dia eo ianao hitanao manomboka dingana misy zavatra amboarin'i Jesosy. Io tsy ianao miteny efa hen'ny Jesosy. Io hoe tahitanao fa hitan'i Jesosy. Ianao miteny hitan'i Jesosy te hiova ty zanako ty. Mitratsetra Jesosy amin'ny ora tsy ampoizinao, ianao ary tsy mahalala fa misy fanovany ao. Dia amin'io fanovany io dia maneke anao. Satria ao anatin'ny anovanao izy misy zavatra ho lalovanao ao. Tsy maintsy misy fitsapana ao, tsy maintsy misy fizahan-toetra ao. Dia ianao miezaka zany. Ary ny fanahy masina manampy ianao. Andresenao an'ilay fitsapana lalovanao sy fizahan-toetra lalovanao io. Fa raha tsy salany manao examen tsika, misy examen. Lalovanao io zavatra io, resy ianao dia eo ndray mandeha ianao. Testeny Jesosy foana ianao amboarina, ianao te hiova andao ary fa hovaiko anao izy Jesosy. Fa ty aloha testa tsy maintsy lalovanao. Zay le fitombona ara-panahy. Raha te hitombo ara-panahy tsy maintsy obligatoire, tsy maintsy misy testa. Tsara ny mpianatra reny, misy testa hoe ty ary fa te hiova anao amin'ny lela, dia andao fa ho testeko ianao, esoriko aminao ty namanao anankiray ty.
esoriko aminao ty namanao faharoa ty esoriko aminao ty resadesaka momba amin'ny ankonanao ty satria tsy anana fotoana amiko ianao fa iresaka aminy foana manomboka zao tsisy relation ntsony nareo manomboka eto tsy hoe ianao tsy tiany Jesosy iresaka amin'ny ankonanao tsy izay fa anamboarany anao aloha fanamboarana aloha izay le hoe traité-ny Jesosy traité-nao dira ny vatanao enao traité-ny Jesosy ianao koa mitraité ny vatanao dira manaiky ianao an'izay zavatra zay ny esoriny Jesosy ty namako reto ok ary Jesosy nanalany Jesosy tamin'ny fiangonana za tsy miteny hoe tsy akany am-piangonana atsika satria misy fiangonana an Jesosy misy ny fiangonana an Jesosy tsy azoko atao mitsy hiteny hoe tsy mahazo makany am-piangonana tsy azo atao ny manao fiangonana tsy non tsy izay fa ny tiako ambara fiangonana matahotra ny Jesosy ao ny fanahy masina amen fa tamin'ny voalohana ny esorany Jesosy zay naharary zavatra zay naharary tamiko ao ihany koa ny doute fisalasalana fa izay rehefa Jesosy niteny anao tsisy azonao tao fa ny manaraka misy atomany misy midy atrany tomany fa ny olona tsy marary an'izany fa za tsy Jesosy mahafantatra an'ilay izy hoy Jesosy eto ianao de eto izay le fanamboarany Jesosy io ara-tehitra amin'ny fahamasinana marina anao tsy fijerin'olombelona ambarako atsika zany tsy ny ataon'ny olona tsony ny ataonao amen izay le hoe tsy ny sitraponao tsony natao tsy hoe manao ny anaridy ianao koa zay le hoe mbola manarakaraka fotsiny ianao fa rehefa Jesosy anamboatra anao tsy ny zavatra ataon'olombelona tsony no ataonao rehefa anao anaiky anderaka ny sitrapony au contraire ny zavatra ataon'olona ny ataonao de amin'izay fotoana zay ny olona anenjika anao iny le fanamboarana ninona iny tsy maintsy anao manaiky miaino zay resaka ataonao tsisy tsony zany hoe ho raisinao anatin'ny fo de efa manaiky ianao Jesosy zay tondranao a ninona ho resakin'olo de efa manaiky amen manaiky ianao amboarina ianao te andeha mifamasinana marina izy ndao ry famboariko anao Alléluia. Ka maneke amboaran'i Jesosy maneke mba andehananao araka ny volontény fa tsy ny volontény olombelona nanazava izy teo ny maha-kristianina tsy volontény chair de nofo tsy volontény olombelona tsy volontény pastera tsy volontéko fa volontény Jesosy tsy sitrapony nofoko tsy sitrapony nofoko ty no ataoko tsy sitrapony namako no ataoko tsy sitrapony mpanompon'Andriamanitra io no ataoko satria hoe izy mpanompon'Andriamanitra fa rehefa tsy izay ny tenen'i Jesosy na izy mpaminany na izy nizaniza io rehefa tsy sitrapony Jesosy de io ianao de fa amin'ny Jesosy nitenenao tsy izay ny sitrapoko fa zao de araho amen na ho alan'olona ary ianao na ataon'olona resaka ary ianao fa ho hitanao ny vokatrin'io rehefa avy eo satria Jesosy tsy ho anao prison foana Jesosy tsy hametraka anao hoe ao foana ianao anaty zavatra anankiray fa misy tanjona ny Jesosy ao voalohany ianao tsy maintsy traité na dira na tianao na tsy tianao fa avy eo anao asandratra Andriamanitra ry havana Daniela ny traité na dira tao andavaka ny liona avy eo izy nasandratra na Jesosy nandalo an'izany na Jesosy nandalo an'izany firtaona izy ny tety ambony tany nijaly niatra ny mafy atonga azy atateraka le fanavotanantsika fa avy eo izy nasandratra izay la vie chrétienne tsy maintsy ianao mandalo traité na mafy ianao ny nofinao ny tsy anarahanao olona fa anarahanao ny Jesosy amin'izay fotoana zay tonga le fotoana nandratan'i Jesosy ianao amin'ny olona tsy ampoizinao halleluja fa tsy janona lava zaza ianao na tsy janona lava ianao ofezan'i Jesosy foana fa matoy ianao amboariny amin'ny fotoana io rehefa miala tao ianao tsisy olona aneligelina anao tsony hitondranao ndao aty tsy voarebirebin'olona tsony ianao amin'izay fotoana zay le antony anamboaran'i Jesosy halleluja ohatra zao namboariny amin'ny fitafiana niza hiteny anahy eo tsisy amadika ananjy antsony izay le hoe fanamboarana amen
fa raha ianao tsy manaiky le fanamboarana ianao vao miala ianao izy andao fa anao fitafy kristiana après 1 mois ianao misy miteny ianao ino koa tsy fitafinao ty tsy ianao manao pataloha lasa anao vena manao pataloha ndray mandeha zay mbola tsy babon'i Jesosy ianao am'izany. Alleluia. Tsy akory mirarià fa anazavako atsika le izy mila amboarina atsika mety amantony io mety amambolana maharitra io amin'izay tao zay nizaniza hiteny ianao tsy tahitra tsony ianao. Halleluia. Maro be ny olona mety teny ankala teny ndao manao tsy mivavaka manao tsy zaho mivavaka ato trano ny olona tsy micomprendre zavatra zay tsy azon'olona mihitsy le izy. Halleluia. Fa nizaniza hitonana fa zay teny Jesosy defa zay raha tsy hoe Jesosy miteny anao hoe akasitrako anao makany amin'ny fiangonana io mandeha aho amin'izay tao zay mandeha aho. Fa raha vao Jesosy miteny tsy any ianao na izaniza hitondra anao tsy makany. Halleluia. Izay le hoe fanamboarana, izay le hoe maty ny nofo, izay le hoe tsy mihaino resak'olona tsony ianao. Halleluia. Fa moins geste kely misy miteny atsika fa misandratra atsika fa mitapatapa atsika avelao izy teny fa ho hitany any marina rehefa aveo maneke anao amboaran'i Jesosy maneke amboarana avelao izy teny zay tiany ho tenena zao hoe inene zao hoe zao ny aminao mba mivavaka anao zao avelao fa ny témoignage tsika io fanaratsika Jesosy faneketsika an Jesosy io amin'ny farany asandatra ny tompo amin'ny farany asandatra ny Jesosy tsika. Amen. Tsy maintsy ampandalovina Jesosy any olo tsika azaka avetsika le resakin'olona sao de mbola iova ty zanako ty Jesosy jereko aloha anatin'ny herintaona mety haritra ny fanamboarana jereko aloha mandritra ny 2 taona hoy Jesosy sao de hivadika amiko jereko mandritra ny 3 taona sao de hivadika amiko eo am'izay anao mandalo afo ry havana zay le hoe mividia volamena amiko ianareo lay afo mila mandalo afo aloha. Amen. Zay vao isandatra mirapiratra io volamena io Jesosy tsy afaka ampiasa anao raha tsy mandalo afo ianao. Amen. Tsika te andeharaka sitrapon'ny tompo te andeharaka fitarifana masina tsika nefa tsika tsy manaiky amboarin'i Jesosy tsy mety tena tsy mety mihitsy fa mila aloha manaiky amboarin'i Jesosy. Jerena hoe Mosesy tsy mora lalany lovan'ny Mosesy le afo le hazo afo niseho taminy de Andriamanitra za tsy mendrika tsy nanaiky any Mosesy andeha natao amin'ny teny zanak'Israely nome anazy tsy mora ny tenena zany amin'ny zanak'Israely na inoany ireo zanak'Israely reo azy hoe ianao ve ny ran'Andriamanitra ianao atao amin'ny Farao na nandehanany Mosesy teo androan'ny Farao tsy mora ny aneken'ny Farao hoe ity ianao ianao zanako tato ny tezako ihany koa ny andeha teny hoe f'Andriamanitra no maniraka anao analany zanak'Israely avy eto Ezipta ho izy Farao ny ome Farao fa izy no voafidin'Andriamanitra anisan'ny voafidy ihany koa ianao fa mila manaiky amboarin'i Jesosy nitomanina Mosesy ary tsy vitako ty Andriamanitra tsy vitako ty za tsy mahay miteny satria maha-olombelona anao kanefa kosa ianao ny fidiny tsy afaka manoatra rehefa ho vidin'ny tompo anao tsisy azonao tsy afaka nohitra an'io ianao. Halleluia. Io izy arona ataoko namanao de ana isolo vavanao. Amen. De rehefa amboarin'ny tompo tsika mandeha sitrapony amin'izay fotoana zay tonga olom-baovao eo amin'izay anao olom-baovao ry havana tsara
Tsara be. Tonga olo-baovao zasy ianao ry havana. Rehefa manaiky amboarin'i Jesosy. Rehefa manaiky andeha araka ny sitrapony. Aza kristianina ny alahady fotsiny. Aza kristianina fotsiny zista titre. Fa mba tena kristianina mahatoky zasy ianao. Zay nakaiky ohatra antsika teo Maria, Elisabeta. Na za miteny an'ilay izy tena matsapa zany hoe ohatran'ny hoe niaina tamin'izany fotoana zany. Ohatran'ny tsapak'indro izy ireo mifankaty, miray fo, miray saina, mibitaka izy ny zaza ato an-kiboko vao nahitanao izy Elisabeta. Fiainam-bavaka, Estera mivavaka ao anatin'ny manambara zany fa manafiainam-bavaka izy ireo. Maria ao mitokantrano misy azy manafiainam-bavaka, ny anjely niseho aminy. Tsy tonga foana ny anjely raha tsy ianao manafiainam-bavaka. Halleluja. Tsy tonga fotsiny hamangy ianao raha tsy fantany hoe i Jesosy ianao. Halleluja. Zakaria ao anatin'izy manao asa fanompoana ny tonga ny anjely niseho taminy. Atonga ny Jona mpanao batisy. Afaka kotsika manana an'izany. Afaka tsika omeny Jesosy an'izany. Fa manekelo amboarin'i Jesosy. Manekelo tefeny. Aza matahotra olona. Aza manaraka olona. Ny fitombona raha-panahy zany dia anao sy Jesosy ihany io. Izy mitombo izy fa za tsy maintsy miena. Jona 3:7 raha tsy diso. Tsika mila miena ny nofontsika. Miena ny firesadresaka. Miena ny fifandraisanao amin'ny olona. Miena mila ianao olona matotra. Ataonao namana Jesosy. Fa rehefa namanao io, tsisy atakalinao azy tsony. Tsisy atakalinao azy tsony. Nanambara izy ny armée de Dieu. Ny miaramila an Jesosy. Itsika ny miaramila an Jesosy ry havana. Itsika le miaramila. Itsika le miaramila. Itsika le miaramila hita maso. Ny miaramila tsy hita maso dia ireo anjely irahan Jesosy. Dia izy ihany koa. Izy ilay mpiady maherintsika. Miasa an'ireo anjely ireo an-danitra ao hoe. Miasa ireo iraka irahan Jesosy. Na soa Jesosy mihitsy tonga. Zay ireo hoe les lions des tribus de Juda. Liona. Rehefa tsika en danger. Tsika zanany en danger. Midina mihitsy Jesosy. Alléluia. Ny tsy fantatry n'ilay mpanjaka na nipy Daniela tao andavaky ny liona fa Jesosy afaka miova liona. Liona masika. Liona masika tao anatin'ny lavaka. Eritreretintsika amin'izany zavatra nalovany ireo mpanompon'Andriamanitra teo alohantsika. Fa tsisy naninany Daniela le liona. Rehefa danger tsika, midina mihitsy Jesosy. Na lay anjely irahan Jesosy dia le Mikael le mpiady. Amen. Miaro atsika. Reo le miaramila zay tsy hita maso. Itsika le miaramila hita maso. Tsika fiangonana. Tsika fiangonana le miaramila. Ka zay ny ataoko hoe fiangonana tsisy combat spirituel. Combat tsisy délivrance.
Ina zany any armée anao amizay? Ina ny armée anao? Tsisy formenao combat izy délivrance amin'io fiangonana io a. De mialatsiny zany mialatsiny amintsika fa tsy fiangonana zany. Satria ny devoly de atao sasena, roana ny devoly. Satria ireo ondry rehetra miditra amin'ny fiangonana io voafatotra, samy voafatotra daholo. Ka rehefa miditra amin'ny fiangonana de tsy maintsy misy délivrance amin'ny fiangonana. Mahita fiangonana midera fotsiny mivavaka raha de vita fiderana mihira sy ny sisa de mody. Tsisy mitsy délivrance. Mila mitandrina antsika amin'izay satria tsika zany natao fiangonana hiady amin'le fahavalo satana. Zay tonga amin'ny Paul miteny hoe aiza ho izy ny fiangonana, Petera miteny hoe aiza ny fiangonana, aiza ny fiangonana. Ny anjely rehefa mitondra tatitra makany amin'Andriamanitra miodikodina mihitsy ny lohany, tena hoe tsisy tsona azo atao satria maloto ny tany. Ka mitandrema atsika fiangonana, mitandrema satria vanandro farantsika zao. Jesosy efa manivana ny Virgina Endry sy ny Virgina Dala. Manivana Jesosy amizao. Avelao aloha Jesosy hiaraka nira ao Matteo 7:7 milaza an'io. Avelao aloha niaraka nira izy nivary sy ny tsiparifary. Fa mifarany reo hosarana. Matteo 5:20 koa nilaza izy. Ny amin'ny Virgina Endry sy ny Virgina Dala. Le Virgina Dala nde nividy solika de efa fisarana eo vanomboka hitady Jesosy ny Virgina Dala. Anomboka atsiaro izy tahaka an'izay. Ay ve zay nataon'izy ireo teo mifanatry amin'ny tompo foana. Eo vanomboka hitady. Tsisy tsony azo atao. Mety olona tadiavinao tsy hitanao tsony rehefa aoriana. Satria efa mampisaraka Jesosy. De le Virgina Endry efa miditra amin'le toerana misaotra fanahy masina. Miditra amin'ny toerana mitokana miandry an Jesosy an'le mpapakatra. Zay le fisarahana eo. Amen. Ka mitandrema atsika. Aza variana amin'izao fiainana zao. Aza variana amin'ireo zavatra hitantsika reo. Halleluja. Fa mifantoha amin'ny Jesosy. Dinio foana ny ara-panahinao. Jesosy, inona ny mbola tsy mety amiko? Inona mbola tsy mety amiko? Efa ela zay nisy nofona sy antovana, tsy haiko na mety misy amintsika ato, tsy haiko. Fa misy vehivavy anankiray hitako miteny izy hoe zaho izy tsy voavonjy mihitsy. Zaho izy tsy voavonjy de hitako zany sanary misy avion. Le avion andeha hiakatra. Le avion de manambara fampiakarana. De izy salany ivelan'ny avion. Zaho izy tsy voavonjy. Efa malala izy na ny ara-panahina. Samy efa malala ny ara-panahintsika tsika. Alléluia. Manomboka zao aza miteny an'izany ianao fa ny ataonao de mitolonao amin'ny Jesosy. Mitolonao amin'ny Jesosy ianao miteny amin'ny Jesosy hoe za Jesosy amboaro fa te handova ny fiainana mandrakizay. Raha matsapanao diso lalana, amboaro régleo ny fiainanao. Samy réglé ny fiainantsika. Na za mbola miréglé ny fiainako. Tsisy tanteraka atsika. Amen. Fa le izy mandeha par dingana. Miazakazaha. Aza manaiky hoe tsy manina zany miazakazaha ny idirana amin'ny lanitra ho izy. Voalaza ao Matteo 10:1 sa Matteo 10:1 izy ny ray amizay. Hoe tamin'ny andron'ny Jona mpanao batisa, eritrereto amin'izany tamin'ny andron'ny Jona mpanao batisa, efa rombana ny idirana amin'ny fanjakan'ny lanitra. Rombahana. Koa izy betrapetraka ihany ianao. Miazakazaha dia mbola misy fotoana, mbola mahatratra ianao. Aza miteny hoe tsy voavonjy zany. Mitala ho amin'ny Jesosy, vonjeo hoe ny fanahiko Jesosy. Vonjeo ny fanahiko Jesosy. Fa te handova ny lanitra. Halleluja. Eo ny tompo anomboka hitan'izay hitanao zay, hidratsehatra izy. Amen. De maro izy ny
mpamosavy izy efa anatin'ny fiangonana be dia be mihitsy mpamosavy mipetraka manao andraikitra amin'ny fiangonana tena hoe mafana fo anatin'ny fiangonana izy nefa izy mpamosavy ampiasain'ny satana mitandrema isika tsy izay rehetra manao mitokotoko izy niditra amin'ny fanjakan'ny lanitra dia manao asa be izy ireo nefa napotoka an'ilay fiangonana be dia be ny fiangonana potoka noho ny miasany mpamosavy ary manana hitantsika nazavainy hoe protocole nandeha nipoisonné azy dikan'izay mpamosavy le olona fa nifona ny bebaka izy rehefa avy eo ny zavatra nataony zavatra ngezabe ne zany tena ambaran'i Jesosy mihitsy hoe io anosavy anao io nanao zavatra tsy mety aminao ka mitandrema antsika amin'ny mpanompon'Andriamanitra na miresadesaka mpanompon'Andriamanitra mitandrina antsika hialao zany zavatra zany. Alléluia. Fa Jesosy mirevele amin'ny olona io, mirevele manambara zavatra ataonao. Alléluia. Nisy fotoana nirevele tompo anazy tena hoe tsy nampoiziko le izy zany zavatra nasehony tompo amiko le olona nefa olona mivavaka manompo aoka antsika tsy hijery ny zavatra ety ivelany zany, tsy hijery le zavatra ety ivelany fa leo mangataka amin'ny tompo mivavaka de Jesosy ambarao anahy ara-panahy olona io na ianao tsy mangataka efa sehony Jesosy anao national izy za tena déçu, za tena déçu. Fa Andriamanitra antsika tsy mandainga. Alléluia. Ambarany Jesosy anao ny ara-panahiny olona, ambarany. Na mangataka ianao de ambarany anao io. Fa sehony tompo anazy eo mihitsy ny zavatra ataony. Mivavaka ho azy, amen. De alohany zany rehefa ohatra ianao manana andraikitra ao amin'ny fiangonana, zavatra rehetra alohany atao de mila mivavaka aloha, tsy maintsy miantso an Jesosy. Dia nanambara ihany koa izy ny fanomezana anjara asa zay matetika raha zavatra ty efa noteneniko foana hoe rehefa manome andraikitra olona ao amin'ny fiangonana antsika mangatà aloha amin'ny Jesosy. Mangatà aloha amin'ny Jesosy mivavaha aloha. Fa tsy fidifidina fotsiny le olona. Zany matezitra an Jesosy atsika fiangonany satria tsy ao tsony ny fanahy masina zany mahatonga an'izany. De lasa le nofo no mitarika aty akaikaiky ny fonay de leo ty ataonay mpitarika ato, ataonay mpiandraikitra ato. Ity tena hoe atokisanay de ty ny ataonay ato. Eo anoloanao izy ianao atokisanao fa eo anatren'Andriamanitra tsy fantatrao. Satria ny fevitr'Andriamanitra tsy fevitrantsika olombelona. Alléluia. Zay mahatonga Jesosy zay nanazava tamiko izy ny amin'ny pastera zay miditra amin'ny école biblique, école hoe ianarana ny alohany hiditra amin'ny hoe ho pastera misy examen atao. Ry havana. Tsy marina zany. Alléluia. Fa Jesosy no mifidy atsika tsiraray avy. Misy olo mety tsy natsoina ho pastera. Ao tsika no mitsara hoe manao théologiana, maka diplôme. Tena hoe mana diplôme be le olona vo zay hoe ty amizay tena hoe mahay izy, tena olona tena très bien ny zavatra nataony tena tsisy diso mihitsy de voositra izy ho pastera. Loza. Alléluia. Hitantsika ny fanahy masina manomboka mampafantatra atsika zavatra miafina rehetra. Tsisy diplôma ny atson'Andriamanitra atsika. Alléluia. Ny fanahy masina manazava ny tenin'Andriamanitra, révélation amin'io, na nianatra tohina atsika, na nandeha école na nana doctorat, maîtrise. Satria zavatra hitako mihitsy zany. Miainako. Fantatro.
fa tsy haiko nampatsay mifanay masina na lasa maka plasin'Andriamanitra, lasa maka plasin'i Jesosy tika, maka plasin'ny mifanay masina. Jesosy mampirafo aminay. Tsisy nody Jesosy. Jesosy no mifidy ny olonany. Jesosy nifidy ny apôstôly. Jesosy no nifidy ny Jona mpanao batisa. Jesosy nifidy ny tsirairay avy. Arakaraka ny atsoany atsika tsirairay avy. Itsika ndray no lasa mitsara. Itsika ndray no lasa maka plasin'i Jesosy ity ho pastera. Ary ny plasy isy anao. Ndao fa hosorana anao satria tena hoe nahavita fampianarana, nahavita fianarana, na nahazo diplôma, nahazo nôty tsara indrindra. Fitsaran'olombelona. Hoy Jesosy maka ny plasiko ianareo, manimba ny fiangonako ianareo. Hoy Jesosy raha misy amintsika ao anatin'izany mibebay ianao. Halleluja. Jesosy nifidy ny zanany, nifidy any Abrahama, nifidy any Isaka, nifidy any Jakoba. Aiza amin'ny Baiboly milaza nisy nianatra nandeha ny école. Amen. Dia nahazo diplôma vao zay izy nomena ny asa, zay izy vao nandeha. Lasa ampitovitsika amin'izao tontolo zao. Ny tontolo ny ara-panahy, ny fiangonana lasa manaraka ny fanao zao tontolo zao. Dia atsona tsirairay maka ny diplôma ny ty mandeha Paris. Je très bien, bien. Any amin'izao tontolo zao no manao zany any amin'ny école. Any amin'ny sekoly ny anarantsika tafiditra amin'ny fampianarana amin'ny fiangonana ihany koa zavatra zay. Tena malahelo Jesosy, tena malahelo, tena malahelo. Tsy mikonto mihitsy reny anatrehan'i Jesosy. Marina fa tamin'ny andro tsy fahalalana atsika, fa ankehitriny Jesosy manomboka mamparala ny zava-miafina rehetra. Fa namahay an'io ary le olona nefa ny fiainany tsara ka sitrapon'Andriamanitra. Fiainan'ny olona io tsy mandeha araka sitrapona. Izay matetika na dia hoe nahavita fianarana izy hoe mahapastera azy, tonga amin'ile toerana izy manao ny tsy fanao, tonga amin'ile plasy izy eo ihany izy ara-nofo be ny fitariany an'ilay fiangonana. Eo ihany izy fa mbola miaina amin'ny fanao zao tontolo zao izy, satria tsy Jesosy mihitsy no niaona taminy, tsy Jesosy mihitsy no nifidy azy. Alléluia. Mandeha araka ny fitarian'ny fanahy masina ny fiangonana. Niala amin'io anie atsika, niala amin'io Baiboly io, niala amin'ny lalana andehanan'ny mpianatra. Ka niteny izy hoe maro izy ny fiangonana satanista. Ny fiangonana tsy voatery anao fanafody ihany, fa na fiangonana mandeha ara-nofo be io fiangonana io zavaina teo, na io fiangonana io tsy tariany fanahy masina dia fa tsy ao Jesosy. Halleluja. Dia kely no tena hita hoe manompo an Jesosy mandeha araka ny fitariany. Kely isaina. Maro izy natsoina fa vitsy no fidina. Mba azontsika io tenin'Andriamanitra io. Be dia be ny olona tsoina. Maro ny olona tsoina maheno Jesosy, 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 makany am-piangonana Jesosy, Jesosy. Fa vitsy amin'ireo no fidiny Jesosy. Vitsy amin'ireo no voafidy satria mandeha fombafomba ny ankamaroany. Alléluia. Dia rehefa avy eo amin'izay moa izy nanazava ny monde, ny sorcier, ny ataon'ny mpamosavy rehefa iona amin'ny Satana, iona amin'ny Lucifera, misy sakrifisy atao, mamono olona anankiroa satria izy lehibe satanista izy. Dia manazava izy fa ny sorcier izy mpamosavy alohan'ny iona amin'ny Lucifera dia tsy maintsy mandeha amin'ireny satanista reny izy hoe
Ina ny atao dia manome sacrifice izy olona. Hitantsika nazavainy teo le olona eo zany tonono ny anaran'le olona dia miseho eo. Karaha le olona tsy manana an Jesosy dia miseho dia kendainy. Kendainy zany zay hoe misy manofe misy manakenda. Maraina izy marary, maratampoka maty tampoka. Ay nisy amiangonany naniolitra azy, nanao sorona azy. Amin'ny fotoana rehefa maty le olona araka nazavainy teo dia avela maina le fatin'le olona dia zarainy roa. Zany nefa avetavetana Jesosy mahita zany rehetrarehetra zany. Tsy nitan'Andriamanitra ve tsy hitan Jesosy i Jonas tao anatin'ireo zavatra reo? Hitan Jesosy. Fa navelan Jesosy izy tao anatin'izany anafany azy ka afany anambara amintsika ny marina, alalantsika ny tontolon'ny ara-panahy. Amen. Mba hitandrematsika. Misy olona mety tsy ampoizitsika, misy ny fianakavia zay teneniko hoe misy na fianakaviantsika io mpamosavy manao sorona tsokosoko, tsika tsy mahalala. Halleluja. Fa misaoran'i Jesosy ianao satria androany ny rano Jesosy zay miaro atsika, ny rano Jesosy zay nalatsa ny tao Kalvary miaro atsika io riavana, mamonjy atsika io riavana. Halleluja. Ary nanazava izy hoe zaraina roa izy le faty dia ny ilany izy atao misalany boky tontolon'ny ara-panahy azavainy eo, atao boky le izy dia lasa mazinoara boky io. Dia zay olona rehetra fianakaviana avy amin'io mpamosavy io, zay fianakaviana rehetrarehetra voasoratra daholo dikan'izay ny taranaka rehetrarehetra, zay le lien de famille, zay le lien d'âme de famille. Amen. Ka zay rehetra taranaka avy amin'io io olona io dia mandalo fanozonana amin'izay rehetra voateniny ao, hozonony amin'izay zay olona rehetrarehetra miankonany. Dia ny tapany ilany ihany koa azany hoe ny tapany ilany anankiroa misy rao izy, dia iny raha ino izy sa tsy zay izy ihany fa nazavany anazy satria mandeha amin'ny fotoana antsika tonga dia tambatra iray le izy dia iny raha ino izy araraka ny amin'ny tapis rouge, dia iny tapis rouge iny raha midiny iny izy tony Lucifera le raha, dia amin'izay fotoana zay izy vao miona amin'ny Lucifera lay mpamosavy. Amen. Manao sorona ny ankonany rehetrarehetra atao ny sorona. Alleluia. Izay mahatonga antsika rehefa mivavaka mamafa ny anarantsika any amin'ny bokin'ny fiaina tsy hita, mamafa ny anarantsika ao anatin'ny bokin'ny magie rouge, magie blanc, ataontsika zany rehefa mivavaka antsika, hovafantsika ny anarantsika amin'ny rano Jesosy. Alleluia. Ka nizaniza nitondra ny anarantsika, nanao sacrifice ny anarantsika any ho any. Amen. Hodiovin Jesosy amin'ny ranontsika amin'ity andro any ity. Amen. Nanazava ihany koa izy ho an'ireo monde ny sorcier any amin'ny toerana andehanany izy ireo. Rehefa tonga eo izahay miaraka eo, ireo mpamosavy ireo samy mitondra zavatra eny amin'ny tanany, ao ny mitondra akanjo, ao ny mitondra ina koa le tenena vola. Reny le zavatra hoentin'izy ireo amin'ny fiainana, ohatra hoe olona anankiray zany hoe ny akanjo nentiny, iny dia fanaovany sacrifice momba n'iny olona iny. Dia iny zany hozonony le olona, hozonony ianao ity dia tsy hanambady mihitsy, ity dia tsy tonga tsy tafita mihitsy amin'ny fianarana, ity dia tena tsy ahita andro hiposaka mihitsy amin'ny androm-pianana, tsy ahita asa mihitsy, aleviny amin'izay le izy, sasany ariny anaty rano, sasany anatin'ny fasana, sasany anaty hazo. Amen. Hitantsika danger ny tontolon'ny ara-panahy hitsanganantsika amin'ny combat spirituel. Ka hoy izy ny fiangonana tsisy combat spirituel tsy avy amin'ny Jesosy zany fiangonana zany. Alléluia. Ny fanahinao en danger ny fanahinao. Alléluia. Foanan'i Jesosy amin'ny rano zany rehetrarehetra zany. Isan'iza nitondra ny anarantsika, nanoratra ny anarantsika. Alléluia. Isan'iza noratra ny anarantsika any amin'ny bokin'ny fiaina tsy hita. Ny magie rouge, magie blanc izy ireo. Ny rano Jesosy anafonany zany riavana. Ny rano zanak'ondry anafonany zany satria ny rano Jesosy dia mahery. Any amin'ny tontolony andeharan'izy ireo, ny avion rehetra ampiasain'izy ireo, zay ny dinan'izy ireo, ny rano Jesosy afafontsika. Alléluia. Amen. Zay ny fanazavana amin'ny fijoroam-boambila teo, sorantsika ny tobo
soratsika an Jesosy lehibe. Voalohany indrindra atsika ny ataontsika zany dia hifona ry havana. Mandray sa tsirairay ianao ny fifonana. Ray sy tsirairay azo atao ankapobeny manaka antsika mivavaka reny Jesosy mifona zao mifona Jesosy zao foy 10 minutes fotsiny mifonanao dia vita. Tia la dia ho afaka ianao. La dia ho afaka ianao. Alaivo tsirairay ny fiainanao. Efa nisy fotoana joroka olombelona zay hoe ny fibebahana marina. Hatramin'ny lehilahy niarako hatramin'izay ny raisiko tsirairay. Zay tadidy zay afa-tsy mifanahy masina. Ny premier amoroko, ny bebako. Satria hitako amin'ny nofo zao mihitsy manafika ny devoliny reny, lehilahy niarako reny. Alléluia. Ka ny bebako zay ampandaloviny fanahy masina ao anatinao satria zanakan Jesosy ianao. Ampatsahiviny fanahy masina io ry havana. Eo am-pivavahana ianao ampatsahiviny ianao ny fahadisoanao. Amen. Misy ny zavatra efa taloha be tany ampatsahiviny zay tsy tsaronao fa Jesosy amin'ny rano zany. Fa zay tsaronao raisy tsirairay, raisy ibebao. Amin'izay fotoana zay ianao mireklame eo anatin'ny Satana. Amin'izay fotoana izay ianao miteny eo amin'ny Satana satria eo le Satana miaino. Hoenone efa nifona n'ity zavatra ty aho. Aza misy afenipenina misy mifona atsika akombokombotsika ihany le fifonana. Na menatra atsika ny olona eo akaikintsika. Misy tsika tsy samy miteny. Ditra ohatra raisiko ohatra hoe tsika ohatra amin'ny groupe. Tsy samy miteny ianao ny fahadisoanao menamenatra fa ny akapokapobeny ihany ny teneninao ao. Menatra n'izy ianao. Iza ny menaranao. Vatanao ihany ny menaranao. Alléluia. Menatra anareo i Jesosy, za koa menatra anareo eo anatin'ny raiko sy ny anjeliko. Alléluia. Amen. Misy tsy samy teny. Misy fotoana tao amin'ny groupe ray. Alléluia. Andraisako an'le izy mba ho azontsika hoe ahoana marina ny fibebahana. Tamin'izay fotoana izay niteny anahy ny fanahy masina, voateny be zany tao anatin'le izy. Dia narary aloha ny foko. Tezitra za. Dia niala. Tsy niala groupe tsy nikiteny tiako tenena fa niala hoe niala amin'le fiaraham-bavaka rehefa tapitra tonga dia niala tsara. Atezitra zao Jesosy. Ina koa zany raha nataoko tao zany Jesosy zao eo nanamarina ny tenako, nanamarina ny tenako, nanamarina ny tenako. Toy izany fanahy masina. Mibebahy ianao misy. Mibebahy ianao fa za manamarina ny tenanao. Na marina na tsy marina rehefa miteny tonga dia mifona na dia marary ary le teny. Alléluia. Satria izay nandovatsika ny fiainana mandrakizay. Le teny marary mihitsy. Iny mihitsy ny manova. Zay ny teneniko hoe le rano teneninao amin'ny Jona 4 dia le tenin'Andriamanitra. Io no manadio atsika. Le teny no manadio atsika. Alléluia. Za tamin'izay fotoana izay contre le Andriamanitra anteny hoe satria tena niteny anazy zany. Fanahy masina zany niteny anazy hoe teneny felana zao. Niteny anazy dia tezitra tamin'ny Andriamanitra. Jesosy. Fa anao koa izy niteny anazy zany Jesosy. Eo zany menimena. Avy eo niteny moramora amin'ny fanahy masina. Mifona ianao. Mifona. Ny fona zany mbola tsy concentré tsy tafandrimandry. Tonga ny fotoananay ny vorinay manaraka amin'ny fiarahana mivavaka. Eo verimberina avy ny fanahy masina fiatsaram-belatsy. Za tenenio. Zany io sady mivavaka fiatsaram-belatsy. Za koa ile teneny fiatsaram-belatsy. Miatsaram-belatsy amin'ilay olona satria tezitra amin'ilay olona. Ka tsika tsy afaka handainga eo anatin'i Jesosy zany mihitsy. Na hivavaka toy inona tsika. Efa za rehefa mizavatra tsy mety na hanao inona dia tsy maintsy tanterako iny aloha ifonako. Zay vao madio amin'izay fotoana zay vao midina ny fanahy masina. Fa tsy azontsika laingalangaina Jesosy. Amen. Farany aho rehefa mifarany vita vivavaka satria anjarako. Avy eo zao niteny angamba anjarako tamin'izay. Ty zao mifona eto anatinareo aza. Amen. Fona fa zao atezitra taminao rahavavy. Tamin'ny fotoana zao nitenenao atezitra za. Lahelo aza. Dia mifona za mokany io adioviko amin'ny foko. Misy ny zavatra ibibahantsika ao anatin'ny olona. Amen. Dia io izy efa henoko izy satria ny fanahy masina teny mihitsy hoe tezitra miverimberina le teny. Tezitra izy.
Inona moa ny ataon'i Jesosy raha tezitra? Inona ny azon'i Jesosy atao? Inona ny tenin'Andriamanitra? Aza vela ho tratry ny masoandro milentika izao ny fahatezeranareo. Amen. Inona ny azonao atao? Inona ny azonao ataon'ilay olona? Tsy azo atao fa ianao ihany mandamina an'io, ianao ihany. Inona ny ataoko ialako amin'izay mba tsy ho tratry ny Satana ho le teny atao anatin'ny foko le fahakalana, ny teny aho ampabe maso. Ny fonao zao fa nanalailo aminao. Fa fantatro izy. Dia ny fampifona teo zay. Alléluia. Amin'ny fotoana iny madio ny fonao. Amen. Le devoly mpandainga ry havana ampidiriny ao ny zavatra rehetra mba tsy hibebanao. Mibeba ianao. Ka zay teniko antsika hoe raiso aza menatra ianao. Aza menatra ianao. Aza menatra olona ianao amin'ny fibebana zany. Mila ianao clair. Mila ianao hitan'i Jesosy hoe miala mihitsy ny ao anatinao rehetrarehetra. Amen. Tsy izy le fibebana fotsiny ino ma di resaitsika eny fotsiny superficiel fotsiny hoe atambatambatsika dia vita. Alléluia. Tandremo satria eo ny anjely. Ny anjely eo manoratra. Satana eo miapanga. Dia anao arakaraka ny fifoninao hitan'i Jesosy hoe tena mifony iny ranomasinao iny. Misy rehefa ao anatin'ny mifony ianao mitomany atao misy sasany gaga. Nahoana antsika gaga amin'izany? Ohatra mandeha am-piangonana anao ka mifona tena tsapanao fa jonao ka mitomany ianao misy gaga. Ino koa ty vavaha mitomany ty? Ka mitomany ianao tao tsaratsara iny fotsiny fa za tsy mpanota mihitsy fa metimety ihany nena. Fa zaho hitomany amin'ny fahotako aho mba anamboaran'i Jesosy aho, anadiovany aho. Halleluja. Amin'ny fotoana ranomasinao iny tsy latsaka fotsiny fa entiny anjely miakatra any an-danitra. Entiny anjely miakatra any an-danitra ary purifiena jerena io. Amen. Everitsika moramora angamba zavatra ny lanitra. Misy dingana rana daholo ny ao an-danitra ao, tsy mandehandeha ho azy. Satria Andriamanitra tompon'ny filaminana. Halleluja. Ka mibebanao amin'ity androandroany ity. Mibeba. Raiso tsirairay izay rehetra tadidinao zay zavatra fanamasina izy bebako eto. Halleluja. Na zavatra tany aloha io, na zavatra androany, na zavatra efa ela io, na zavatra mbola hoe afaka 2 mois 3 mois io tadidinao tsy nety ibeba. Halleluja. Ibebaka atsika. Efa ela anankiray ao eo anatin'izay tsika afaka mibebaka. Mandolia ianao dia mifona amin'ny fonao rehetra. Amin'ny fonao rehetra. Iny Jesosy malalo manantona anao ndray izay Jesosy io. Manantona anao izay Jesosy io amin'izao maraina zao ifona ibebaka Jesosy. Amin'izay rehetra heninay teo. Amin'izay rehetra nanandrify anay. Amin'izay rehetra momba anay. Jesosy. Manantona anao izay ibebaka. Manantona anao izay mifona Jesosy io. Fony eto anaty anao a Jesosy io. Ny amin'ny falotoko rehetra Jesosy io. Ny amin'ny tsy fandehanako araka ny sitraponao. Kristiana fomba fotsiny a Jesosy io. Ivelavelany fotsiny ananompo anao. Tsy nandeha araka ny sitraponao. Tsy nandeha araka ny sitraponao. Ka mifony eto anaty anao Jesosy io. Mifona Jesosy io. Tao anatiny falotona. Tao anatiny rendrarendra ny amin'izao fiainan'izao. Nanompo anao sady nanao ny fanao izao tontolo izao. Nivavaka aho no mbola tao anatin'ny lainga. Nivavaka nanompo anao aho no sady tao anatin'ny fiatsaram-belaty. Jesosy io. Mifony eto anaty anao a Jesosy io. Mifona dada. Mifona Jesosy. Mifona Jesosy io. Ny adalana rehetra vitako hatramin'izay Jesosy malalo. Ny resadresaka rehetra noteneniko, nanaratsy ny namako, nanaratsy ny mpanomponao.
Jesosy mifona mibebaka eto anaty anao. Apatsaivo afanay maso mo zay rehetra nataoko tsy mifanaraka amin'ny sitrapony. Mifona Jesosy. Mifona zay Jesosy. Fa ny tongotra anay ray any amin'izao tontolo izao. Ny tongotra anay ao anatin'ny fiangonanao. Jesosy zany anefa tsy akasitrahanao satria kristiana fombafomba izay. Kristiana mandeha araka nofo izay fa tsy mandeha araka ny sitraponao a Jesosy. Mifona eto anaty anao a Jesosy. Mifona fa ny nofoko no manjaka. Mifona Jesosy fa tsy nandeha araka ny fanahinao masina. Mibebaka eto anaty anao. Mibebaka eto anaty anao. Mifona dato. Mifona Jesosy. Ny fijangajangana ataoko. Ny lehilahy maro rehetra ny arahako. Ifonako eto anaty anao. Ifonako eto anaty anao. Ifonako eto anaty anao. Mibebaka eto anaty anao. Mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Mifona Jesosy amin'ny fisotroana toka. Ny amin'ny foana sigara. Mifona eto anaty anao. Mifona amin'ny tokantrano masivitako. Mifona eto anaty anao Jesosy. Fangalarabady vitako. Mifona masturbation ataoko. Mifona Jesosy. Mifona tombo malalo. Mamindrafo amiko Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Mifona Jesosy. Satria nanompo anao mbola ao anatin'ny fijangajangana. Nanompo anao tao anaty fisotroana toka. Mifona Jesosy. Mifona Jesosy tamin'izany toetrako rehetrarehetra zany. Tiovy a Jesosy. Tiovy a Jesosy. Manomboka zao amisaraka amin'ireo Jesosy. Manomboka zao a Jesosy. Dia tsy mandeha araka an'ireo tsony fa efa olona aminao, olom-baovao aminao. Koa diovy tanteraka. Tiovy Jesosy. Manantona anao mibebaka. Manantona anao mibebaka. Manantona anao mifona Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Mifona Jesosy miadalana rehetra vitako hatramin'ny fahazazana. Ny tsy fankatoavako ny ray aman-dreniko. Ny tsy fenoko ny ray aman-dreniko. Fona Jesosy. Fona Jesosy. Ny alatralatra madinidinika vitako. Ny alatralatra nataony ty tanako ty Jesosy. Ny alatra vola. Ny alatralatra nangalatra sakafo. Jesosy zany rehetra zany dia tsy akasitranao. Mangala-pihinana. Ifonako eto anaty anao. Fonako eto anaty anao. Mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Mifona eto anaty anao. Ny tsy fahalalako fa tao anatiny nampiasainy sorcier Jesosy amin'ny toetrako. Ny toetra ratsy, toetra miatsara veraty, toetra miavinavina, toetra mirearea, toetra manandra-tena. Fonako eto anaty anao. Ny fahatezerana zany rehetra zany dia toetra tsy avy aminao izy ianao. Nefa nandehanako nataoko. Ifonako eto anaty anao. Ibebako eto anaty anao. Mifona Jesosy. Mifona dada malalo. Fonay ianao mifona amin'ny Jesosy. Teneny tsirairay, teneny tsirairay, teneny tsirairay zay rehetra nataonao. Fa eto Jesosy anadio atsika. Eto izy anadio atsika. Fa teneny tsirairay eo amin'ny Jesosy zay rehetra vitanao. Mifona Jesosy. Mifona amin'ny fiainoko olona fa tsy nihainao anao a Jesosy. Tsy nihain'ny fanahinao masina. Mifona Jesosy. Mifona Jesosy amin'ny fitadiavako sitraka amin'olona fa tsy sitraka avy aminao. Mifona ny tsy fatahorako anao Jesosy fa natahotra olona. Au lieu dia natahotra anao. Mifona Jesosy. Mifona eto anaty anao. Mifona Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Panuta Jesosy. Panuta zay Jesosy. Panuta zay Jesosy. Tiovy zay Jesosy. Tiovy zay Jesosy. Tiovy ny tenanay. Tiovy ny fisainanay. Tiovy ny feritreretanay. Amin'izao fotoan'izao tsika ento tsirairay eo amin'ny Jesosy ny momba ny tenanao. Momba ny tenanao ifonao tsirairay eo anaty an Jesosy. Jesosy diovy ny fisainako. Diovy ny fisainako. Diovy ny foko. Diovy ny feritreretako. Diovy Jesosy vapanota. Diovy ny lelako. Diovy ny lelako. Diovy ny fisainako. Diovy ny fandrenesako. Diovy ny masoko.
Maluto Jesosio. Maluto Jesosio. Mifuna Jesosio. Mifuna Dado. Mifuna Jesosio. Fune Donatello se. Fune Donatello se. Mifuna Jesosio nyam ni fu fen lulpo. Fen fatezeran. Fen ferteran belati. Fen tivitiavana. Mifuna Jesosio. Mifuna Dado. Mamjafu Jesosio. Mamjafu Jesosio. Maluto zai Jesosio. Maluto. Nefa zai Jesosio. The temple now. Nefa zai the temple now. Mifuni zai Jesosio. Mifuni zai Jesosio. Mamjafu amnai. Mamjafu amnai. Mamjafu amnai. Mifuna Jesosio. Mifuna Jesosio. Mifuna Dado. Mifuna Jesosio. Mamjafu. Mamjafu. Mifuna mti temple now Jesosio. Nulutuiko. Nulutuiko tamresa desa kanilelako. Nulutuiko tamresa desa ka. Nulutuiko amjeza vapona nmasko. Nulutuiko amsena na maluto nfisaina ko. Nulutuiko ni suf kuna ndete nchave mnao. Mifuna Jesosio. Mifuna Jesosio. Panutuiko ni fuko. Maluto ni fuko. Maluto ni fuko. Tiuvu Jesosio. Tiuvu Jesosio. Ambuaro Jesosio. Ambuaro Jesosio. Mifuna Dado. Kari baba. Kari baba. Kari baba. Mifuna Jesosio. Mifuna Dado. Mamjafu. Mamjafu Jesosio. Manuta za Jesosio. Mifuna kwa mzereta na lea mtunktu. Mifuna mzereta na lea mtunktu. Mifuna fa malutu Jesosio. Amtoera na reta zena leako. Amtoera na reta tunadmevu na chanao. Hibe bake dona chanao. Hibe bake dona chanao. Mifuna kwe dona chanao Jesosio. Kodia basikara baba. Mifuna Dado. Mifuna Jesosio. Tiuva vakielka vabautana. Tiuva vakielka vabautana. Mamjafu Jesosio. Mamjafu Jesosio. Mamjafu Jesosio. Tiuva ti temple now Jesosio. Tiuva ti temple now. Sasau Jesosio. Sasau dada malano. Wafakielka vabautana. Aleluia. Ambuari zai Jesosio. Defeu zai Jesosio. Anaiken fana juva now. Anaiken fana mbuara now. Jesosio azavela now zai. Azavela now zai Jesosio. Manatuna now zai Jesosio. Manatuna now mi bebaka. Manatuna now mi funa Jesosio. Sati tisa vatu itanai. Tisa vatu asuna yato. Afatio mnorerian. Yo mnorerian matara nai. Yo mnorerian manambocha nai. Manatiwa nai. Kwa tiuvu Jesosio. Tiuvu zai Jesosio. Baria basia kari baba. Oh ya basia kari ya baba. Funa zai Jesosio. Funa zai Jesosio. Funa zai Jesosio. Baba. Funa Jesosio na tamtana. Funa nale antunkt. Funa Jesosio. Ati temple now zai Jesosio. Nefa manduto ntena nai. Mifuni zai dada marado. Mifuni zai Jesosio tonatiano. Hallelujah. Funafone no. Na un temple Jesosio tia nazo ntena tika yo. Tia tika tsuni ufan Jesosio. Ti uftatera kaidira ne unfena no. Ti uftatera ka. Jesosio. Ti uza Jesosio. Ti useba usan panumpu no. Paisan itafutiona tena Jesosio Maria boshkara baba. Maria Bastia Maria Bastia baba. Maria Bastia baba. Una zete Una zete soso. Ifuni zefa malute soso. Malute zetementka. Malute zetementka dado.
Maluti zetulent kati Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Sote fana masi. Mbola wanatini fifuna na zayantiga. Ifuna tika mzereta zavatra titika. Mbola mihoatra nohon Jesosy. Raha mbola misy zavatra tianao mihoatra ny Jesosy ao anatinao, ifonao mbebao ny Jesosy. Mbola tia renanao, tia vola, tia vady, mihoatra ny Jesosy. Tia izao zavatra hitanao maso zao, mitontolo ny ara-panahy hitanao lamody sy ny sisa. Mbola zany tianao mihoatra ny Jesosy, ibebao mba hidiran'ny Jesosy ao anatinao. Alleluia. Jesosy mifona eto anatrianao zay. Jesosy mifona ny foko tia Jesosy. Raha mbola misy zavatra tiako Jesosy mihoatra anao, mifona Jesosy. Mifona Jesosy. Mifona zay Jesosy fa tsy zavatra tena intsony Jesosy. Tsy zavatra tiana intsony Jesosy mihoatra anao. Jesosy mifona Jesosy. Fa tsy zavatra tiana intsony mihoatra anao Jesosy. Yabashakari baba. Funa zay dado. Funa zay Jesosy. Funa Jesosy raha mbola misy zavatra takalina ianao. Jesosy mibeba kizay tubo mwashe. Mfuna zay Jesosy. Mfuna Jesosy. Sfiatana no Jesosy asinaipati amnoreria. Kotiuvi Jesosy zay sasau zay. Sasau zay Jesosy obwari zay. Tiuvi funa Jesosy obatisa batotole. Aluanu yanao Jesosy. Kori abasia kari baba. Yari abasia kari baba. Namni fula naizan. Namnyakuna naizan. Namtuka mise naye. Batisa batatona ya luafatia nao. Kwa mibeba kazai Jesosy. Gambula misava tatona mihoatra nuya nao. Mifuna zai Jesosy. Mifuna zai dado mamidafu amna Jesosy. Miskia ko baba. Oria bastia kari baba. Mifuni zai Jesosy. Mifuni zai dada balalo. Rambula tivula. Tiarena. Mihoatra nuya nao. Tizo fena zo mihoatra nuya nao. Mibeba kazai dado. Mibeba kaitona tiano. Enui ni vifuna na Jesosy. Enui ni vifuna na Jesosy. Mami ndafu amnai. Mamelani eruka Jesosy. Okaria bastia kare baba. Maria rara bastia baba. Koda bastia kare. Makari bastia kare baba. Fune zai Jesosy. Fune zai Jesosy. Mashikale masikere baba. Maria Koda masikere baba. Fune zai Jesosy. Fune zai Jesosy baba luti zai bulatiza batamzo feranzo. Mihoatra nuya nao Jesosy. Kwa mifuni zai Jesosy. Fagentari zai Jesosy. Maria bastia kare baba. Mula ula nutina mihoatra nuya nao. Mula ula namana nutina mihoatra nuya nao. Ivatna nutina mihoatra nuya nao. Mifuni zai Jesosy. Misana kaya nutina mihoatra nuya nao. Mifuni zai Jesosy. Fatisa zina yeto alu mihoatra nuya nao. Oria bastia kare baba. Bastia kare bastia baba.
Oh, dia, Maskira Baba. Jesus Christi. So up to the fear and so the up to the fan value fear and so the manuva na just so and no any fifuna night and no any fifuna night dado Hallelujah, mbola anatin'ny fifonana trantsika mbola mifona am Jesosy foana ianao a mifona am Jesosy foana zay rehetra nataonao a ampalahelo ny tombo a mbola afaka mifona foana atsika mbebaka foana atsika. Hallelujah, ny fona atsika am'izao fotoa zao a ifona atsika am Jesosy a ifona atsika ny tsy fahazototsika mivavaka, ny tsy fahazototsika mamaky baiboly, ny tsy fahavitatsika manao sitrapony fahotana zany ry havana. Hallelujah, ny tsy fananatsika firaisana fanontanitsika an Jesosy fa mandeha araka ny sitrapontsika fahotana zany mila ibeba atsika, mila ibeba am Jesosy zany. Aorian'izay tsika de mirenonce izany hoe lavinao zay rehetra nitenenao ny bebanao teo de tsy amitany devoly atsika tsony, tsy ho azonao am'ireo tsony hoe zay devoly, tsy azonao am'ireo tsony zay satana, efa nisaraka am'ireo isarao tsirairay zay rehetra ny bebanao teo, isarao tsirairay. Alléluia, Jesosy teto izay Jesosy mbola manantona anao mibebaka zay Jesosy, mibebaka eto anaty anao Jesosy, fona eto anaty anao satria zay Jesosy tsy mazotona ny mivavaka, tsy mazotona ny mamaka ny teninao, mifona Jesosy, mifona eto anaty anao Jesosy, mifona Jesosy, ny tsy fahazotona Jesosy mandinika ny teninao, ny tsy fahavitana manao ny asanao Jesosy mifona eto anaty anao, ny programanay rehetra tsy nanontany anao zay fa nandeha fotsiny am'izao, nandeha araka ny nofinay, nandeha araka ny feritreretanay ka mifona izay Jesosy, mifona izay Jesosy, mitondra ny fifonana eto anaty anao Jesosy malalo, mamindrafo aminay, mamindrafo Jesosy, mamindrafo Jesosy, mifona izay Jesosy, mifona dada malalo, mifona izay Jesosy, Jesosy atakalina zavatra hafa ny fotoananay Jesosy, tokony andinika ny teninao zay, tokony hivavaka izay, tokony andama ny programanay zay nefa Jesosy tsy vitanay zany. Osikara baba, oria masikara baba, fona zay tata, ora zay Jesosy, ora mapalahelo no zay Jesosy, ikura masikara baba. Reo fahavalo satana, reo labesa satana de mahavita ny programa ny ary tsy tapaka mihitsy Jesosy manao ny asany fa zay zanakao de manao tsirabony, manao tsirabony, fona zay Jesosy, fona Jesosy, tsy fahavitanay manao ny asanao,
tifavitare mandika tena tifavitare baba kabiatsona funa Jesus funa zenda ukata bakari ya masira baba masiakari masira baba amtafu Jesus funa fama de mirtena kwa funa Jesus konya masira baba Maria yoshkar baba Maria maskere baba funa Jesus fama de faisa dai Madia faisa dai se matuma de kasita budo Jesus kota madada Maria Basia Korea Papa Una tanto Una Jesus Kosia Korea Moskere Baba Boga Dasaka Una mama de fuma fumise Mande menara piancuna ni sei Mande amne nara nulli sei Una Amelanirka Jesus Amelanirka Fudisha Jesus Funa Jesus Amashikar baba Lala nem sava podan tona nai Lala nem sava podan futona nai Jesus Ifune tona tiano Ifuna tato Ifuna Jesus Jesus mamtau Karimisi akoja baba Yakari yagoda bakari wasi yakari wasi kama shekar baba Maria yagoda bakari wasi kama shekar baba Maria yagoda bakari wasi kama Maria Makari yagoda bakari wasi barkoda bakari wasi Maria rogori bakari wasi yagoda bakari wasi kama yakari wasi Koda baba Amtafu yawe Koda bakari ukozi kana mama Yakari kozi bakari kozi kubajari Koda bakari kozi kira mama Funa Jesus Funa zedata Salameta Jesus tongete manea Isintuman maluak Darat bituta umlevat Oh Jesus Amtafu Jesus Amtafu Jesus amna Rais Jesus fifuna nae Rais Jesus Nifufuna nae msawala iso Jesus Amtafu Jesus Amtafu Jesus Amtafu dado Eskira baba Oh ikoni wasi Oh ribaskira baba Kari baba Ikoni wasi baba Susa Alléluia. Orenosetika. Ulavutika zarieta na pesa insatana te ofera tikareta. Zarieta na de defusa de tikareta riavana. Tu erva Jesus. Tu erva isun manampe tikam zande tareta zani. Yala tikam ratsarieta. Alléluia. Jesus etu za Jesus de manuta za Jesus manuta ratsreta vita reta mze
toerinay manomboka izao Jesosy toerinay manomboka izao ka tsy hanaraka andretso zay mifijagajagana misaraka fijagajagana izay fangarara-badin'olona misaraka fangarara-badin'olona izay misaraka Jesosy amin'ny teniteny foana laingalainga misaraka amin'izany zay Jesosy misaraka miasan'ny ratsy satana rehetra misaraka zay Jesosy amiasan'ny fahavalo rehetra radevozana anay tsy vahavitana mamaky ny tenao tsy vahavitana mandinika ny tenao tsy vahavitana mivavaka misaraka amin'izany zay Jesosy misaraka amin'izany zay Jesosy tsy hanana devoly fahefana intsony manomboka izao misaraka amin'ny fahotana rehetra izay misaraka amin'ny fiantsaram-beratsia misaraka miavinavina misaraka amin'ny tsy fandehanana amin'ny fahamarinana Jesosy sarao izay sarao zay Jesosy sarao amin'ny fahotana rehetra Jesosy eto anatrehanao eto anatrehananjelinao eto zay Jesosy miantso ny anarana Jesosy misaraka amin'ny fahotana rehetra izay saraka amin'ny fahotana rehetra zay Jesosy Jesosy marary tokoa zay milanao Jesosy afao izay Jesosy sarao zay fahotana Jesosy sarao afahotana zay Jesosy hoafaka fahotana hoafaka miasan'ny ratsy rehetra sarao aminay tsy handeha tsony zay milaingalanga tsy handeha tsony zay fiantsaram-beratsia tsy handeha tsony zay amin'ny asan'ny nofo tsy handeha tsony amin'ny fanaran'olona fa hanaraka anao Jesosy hanaraka anao mandram-pialana amin'ity tany ity Jesosy afao zay Jesosy antsoy Jesosy hoe misaraka amin'ny rehetra izany Jesosy misaraka amin'ny rehetra aretina satria aretina daholo reo aretina reo ry havana zany antony andatonantsika Jesosy sa mitondra ny aretintsika halleluja isarao eto anatrehany lanitra eto anatrehany andre eto anatrehany seza fiandrianan'Andriamanitra ray Jesosy manatrikatsika afao baraka lay satana afao baraka fa tsisy tsony ny fandraisantsika amin'ny satana tsisy tsony ny fandraisantsika aminy fa efa Jesosy zao tsenao halleluja Jesosy ulapaka izay Jesosy afao zay Jesosy afao miaretin'ny fahotana afao milolopo afao amin'ny avinavina afao fiantsaram-beratsia afao zay Jesosy bababasekarabababa oriaskera bababa ulapaka zay manananao Jesosy ulapaka zay Jesosy tiuverebrebo satana tsony kaisukatra ni masparanai hijurwana ya marna hijurwana ya famarina na famasinana handianalera kasita budao tapau Jesosy tapau jasa nufreja tapau fautana reja tapau Jesosy handiana kasita budao zemadumkazo takaropa duplo reja sendrano takaropa duplo reja na pesaino haleluya haleluya am'izao fotoana zao tsika nombo nofotsika io nofotsika ombotsika miazo fijaliany Jesosy omboya miazo fijaliany Jesosy niasan'ny nofo rehetra angina tsy hotariny nofo tsony tsika fa hotariny fanahin'Andriamanitra reseo ry havana fa azo resena zany azo resena izany haleluya amin'ny herin'ny fanahy masina izay ho anatsika amen Jesosy malalo manombo ny nofoko rehetra eto miazo fijaliana ho a Jesosy satria fitiavany ianao Jesosy zany ny antony nanombonao ny tenanao teo miazo fijaliana Jesosy tompo malalo omboka miazo fijaliana o Jesosy omboka miazo fijaliana o Jesosy ny nofoko rehetra omboka miazo fijaliana omboka miazo fijaliana
ninufkureeta ninufkureeta mbukomea hospitalina mbukomea hospitali Jesusi mbukomea hospitali Jesusi ninufkureeta mbukomea hospitali Jesusi mbukomea hospitali no Jesusi mbukomea hospitali no Jesusi ninufkureeta mbukomea hospitali no ninufkureeta yeti ninufkureeta ngina ninufkureeta yeti ninufkureeta ngina ninufkureeta yeti ninufkureeta ngina ninufkureeta yeti umati nasa nufreeta fanai masno umbwini nufko yena nufko fanai sadata faneno masna sadata umbwini nufko nyasa nufreeta umati fanai masno mitumbwato natkweno fanai masno umbwini asanufreeta umbwini nufreeta umbuye mazvizalinao okera ufarai masno ni sadata fela kumadogwezao anaikinfana mbwada nawo anaikinyana trawa umbuye mazvizalinao ninufreeta Jesusi okariosira baba umbuye mazvizalinao umbuye mazvizalinao ninufku Jesusi umbuye mazvizalinao tata balalo umbuye mazvizalinao ninufku yeti chadzakatsunda sanufu harakagalatyala tukufantimi satimfanotizana ninufsinfanai fandara kanfukatinfanai semanumkuzao fukatinfanai manumkuzao laifitiavana laifamarinana laifalevepanai laifamurapanai laifanovatu laifukatinfanero masna diananai faniasanufreto mati niasanufreta gina niasanufreta yana tonatinai mama basekaria baskera baba Oria skera baba Oria baskera baba Kere baskera baba umbwini floreta riavana umbwini no floreta bweba zizali Jesusi tini no ftun mandea lua for Jesus Christi tumbu vale fukatin fara masna sanu andea lua revan fitiava na mataka wanatika tatera katika nditi na jemanta tatera katika fitiava na namana tisun fakalana tisun navnavna tisun vetarambela ti reva wanatika fara masna naba shekaria baba. Oh, hallelujah. Umbwini nufuna Jesus. Sati vitiava na mbuna Jesus to bes vitalina. Markan vitiava na sano. Isan kule markan fugatin fana imasna. Tele vitiava na kani nufu yeti. Ni nufu mati. Vitiava tena nyasa nufu riavana. Vitiava tena. Vitiava mbula. Freare yana. Sando na tinyasa nufu. Fanya fana masna kusa te fane tena sale vitiavana hariaba sakaria baba hariaba sakaria dada chava kabesa ifavane no refa malala le vitiavana chava kabesa satane nao nisaniza nandraine no ratena ona tilon chavana sakaria baba Kera masakaria baba sakaria baba iraitskare mandele ilatio tak fitiavana amtsika Jesus midak fitiavana amtsika ratitsika Jesus vitatsika niasana ratitsika Jesus afaka miala fautana tsika ratitsika Jesus afaka manumbu noftsika tsika afaka manetstena tsika afaka mana sacrifice ntena tsika haleluya
Sifakatiavana Yuruditi Napechaka Miraisa Ifanda Satana Namena Hallelujah Okatika Resaina Okatika Ifakati Okatika Sampatata na Warendanta Mama Sekaria Basekaria Baba Tishas Natonte Fulatore Vatikamana Naptiavana Levitiavana de Timetara Verati Levitiavana de Timrea Rea Levitiavana de Timiana Cortiana Volontu Fatela Bin Fulmana Barazan Saletera Vitiavana Nile Benjito de la Vitiavana Utica Sana Kademanta Tiazum Sosia Besaina Tuneno Le Tuetarat Le Tuetarat Titaviam Jesus Naona tika mbula manaika besaini Kati mandiara nufu Para mandiara kanfana imasne no Arabaste karababa Yawana tuno le vitiava na sule vuka tun fanai Vuka tun fanai Na detum Fata tawa juravavyo Na detum fata tawa ni Lefa ita no sayira na manampiase no Na denis nyula na lefa ita no Wisen manampiase no Sale vitiava na chislulu po Masya karya baba Oh ya basya karya baba Sana kande manicha Madesun devule na wanatozani Stin devule mfakatiava Stin satana ni ula mfakati Nivitiava na temfanzo irui Nivitiava na demana usombi ula reeta Masya karya baba baba Masya karya bosya karya baba baba Tu vas querer baba Oka saida zosu babul melo chare paratan Oka babul melo na bara da tarano Na bara vitiava no so tizan title bena petra kote soso Keviano Fakatiave na yo Fakatiave na yo Atotika wana mlaza Cristiano tika neva mpakala Cristiano piara manum tika Fabia tara verati Fabiana Nyebwebu Oh siakaria baba siakaria Yeri Atote sose wana na zako oputiki Wakane blokura rati Eva bula befya luna na Salole vitiavana ya no mandala kan vitiavana na paka msara isani chava kamsara no re wanatu vitiavana didi mana peta achal paraditani ande izarila tera vitiavana salole vitiavana bulareta wandromata wadatmana na baba oh skara baba oh ya basaka ya baba oh ya basaka ya baba listen to bala diavana listen to bala katukna red mila tiavana vemtiga mila metika masaka ya baba masaka ya Samba della malaelo Jesus malaelo ati ci sfidiava la tica cristiana ci sfidiava la mafakala mfanenska qua
Raha tiatsika Jesosy dia tokony tsisy tono fankalana. Ho tiany olona rehetra hanampy ny manitra ny sahirana, ny mpitondra tena, ny kamboty. Izany didina apetraky ny Jesosy amintsika. Nahoana antsika no manaiky mihaino feon'ny Satana. Feon'ny Satana no mahatonga antsika mankahala. Feon'ny Satana mahatonga antsika tsy tia ny namantsika, manenjika ny namantsika, mankahala ny namantsika. Ny fitiavana dia Andriamanitra. Ataontsika ahoana ilaza hoe tiantsika Jesosy nefa antsika tsy mahay mitiny rahavavintsika, tsy mahay mitiny anadantsika. Alleluia. Fitiavana ny lehibe indrindra ho izy amin'ny finoana, amin'ny fanantenana dia ny fitiavana izy ny lehibe indrindra. Raha tsy manana fitiavana antsika dia tsy azo lazaina ho zanak'Andriamanitra. Amen. Alleluia. Ary ihany koa fantatsika iza ny olona pitsika. Iza ny olona pitsika. Miantso antsika Jesosy hanampy ireo sahirana, ireo mahantra, ireo tsy manan-katokona. Alleluia. Mangataka ny rano Jesosy tsika amin'izao fotoana izao. Mangataka amintsika ny rano Jesosy mba tena tsika tena hoe hifantoka amin'ny izay fangatana ny rano Jesosy. Mangataka alotsika ny rano Jesosy hanadio ny tenantsika ny tempolon'ny fanahy masina. Dia rehefa avy eo tsika misotro ny rano Jesosy. Mifantoha mihitsy ianao zany hangataka an'izay rano Jesosy hanadio anao tanteraka. Aza mijery lera. Raha te ho afaka fandihizonao, aza mijery lera, aza mijery fotoana. Amen. Jesosy malalo. Mangataka ny ranao zay Jesosy. Mangataka ny ranao zay Jesosy hanadio anay. Diovy amin'ny ranao zay Jesosy. Diovy amin'ny ranao zay Jesosy. Diovy amin'ny ranao zay Jesosy manomboka amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladina. Ny ranao Jesosy hanadio anay. Ny ranao Jesosy hanadio ny lelanay. Manadio ny fisainako ny ranao. Manadio ny foko ny ranao. Manadio ny sofiko ny ranao. Manadio ny tanako ny ranao. Manadio ny tongotro ny ranao. Manadio ny ranao Jesosy. Manadio ny ranao. Ny ranao Jesosy. Ny ranao ilay masina. Ny ranao ilay masina. Diovy amin'ny ranao ny fisainako. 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 Adonai will manifest himself. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny foko. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny foko. Diovy amin'ny ranao ny fisainako. Ny ranao manadio anay. Ny ranao manadio anay. Ny ranao manasa anay. Ny ranao Jesosy. Ny ranao nanavotana anay. Diovy amin'ny ranao ny lelanay. Ny lelanay Jesosy ho afaka milainga. Ho afaka fiatsaram-belaty. Ny ranao Jesosy. Ny ranao manadio ny lelanay. Ny ranao manadio ny lelanay. Diovy amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao ny fisainako. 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 Rano Jesosy. Rano Jesosy. Manadio ny fisainako. Manadio ny fisainako. Manadio ny fisainako. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Manadio ny masoko. Manadio ny masoko. Hiala ny kirana. Hiala ny kirana. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Manadio ny masoko. Manadio ny masoko. Ny rano Jesosy. Manadio ny sofoko. Manadio ny sofoko. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Manadio ny sofoko akavia kavanana. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Manadio ny foko. Manadio ny foko. Manadio ny foko. Manadio ny tanako. Manadio ny tongotro. Ny rano Jesosy. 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 Manadio ay. Manomboka amin'ny lohako hatrany amin'ny
Diko, Niran Jesus, Niran Jesus, Niran Jesus, Niran Jesus, Niran Sarakundi, Niran Sarakundi, Mana Juni Masko, Mana Juni Lelako, Mana Juni Sufko, Mana Juni Visanako, Mana Juni Feteretako, Niran Jesus, Niran Jesus, Mana Tiwai, Mana Sai, Mana Sanifuko, Mana Sanfuko, Niran Jesus, Niran Jesus, Niran Jesus, Niran Jesus, Niran Jesus, Mana Juni Fuko, Mana Juni Visanako, Mana Juni Feteretako, Niran Jesus, Niran Jesus, Mana Juni Tanako, Mana Juni Tanako, Mana Juni Fuko, Mana Juni Fuko, Yalan Lutreyeta, Yalan Lutreyeta, Niran Jesus, Niran Jesus, Niran Jesus, Niran Jesus, Mana Juni Tonto, Mana Juni Tonto, Niran Jesus, Mana Juni Visanako, Mana Juni Lelako, Mana Juni Veteretako, Niran Jesus, Niran Jesus, Mana Juni Vatako, Satriza de Tempuna Jesus. Tempuna wa Jesus. Juve mrana o Jesus. Mirano Jesus. Mirano Jesus. Mirano Jesus. Mirano Jesus. Mirano Jesus. Mana Juni Fuko. Mana Juni Fuko. Mana Juni Fuko. Mana Juni Visana. Miran Jesus. Miran Jesus. Mana Juwai. Mana Juni Lelako. Mana Juni Lelako. Mana Juni Tanako. Mana Juni Tungu. Mana Juni Feteredako. Miran Jesus. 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 Mana Jiwanai. Mana Jiwanai. Mana Sanai. Mana Sanai. Mana Sanlerako. Mana San Visenako. Mana San Feteredako. Mana San Tanako. Mana San Masko. Miran Jesus. Miran Jesus. Miran Jesus. Miran Jesus. Miran Jesus. Miran Jesus. Mana Sanai. Mana Sanai. Mana Jiwanai. Mana Jiwanai. Mana Jun Tempuno. Satiza Tempuno. Sainu Tempuno. Sainu Tempuno. Chuba Mrano. Chuba Mrano. Leirano Masna. Leirano Masna. Leirano Masna. Mirano Jesus. Mirano Jesus. Mirano Jesus. Mirano Jesus. Miran Sarakudi. Miran Sarakudi. Miran Sarakudi. Miran Jesus. Miran Jesus. Mana Jiwanai. Mana Jiwanai. Mana Sanai. Mana Sanai. Mana Sanai. Mana Jiwanai. Mirano Jesus. Mirano Jesus. Mirano Jesus. Mana Sanai. Mana Sanai. Mana Juntenanai. Mirano Jesus. Mirano Jesus. Mirano Jesus. Mirano Jesus. Mana Jumana Sanai. Mana Jumana Sanai. Mana Jumana Sanai. Chuba Mrano Niteno. Chuba Mrano Niteno. Chuba Mrano. Chuba Mrano. Chuba Mrano. Manum Kamloka Tarem Faradigo. Ikurira Nrano Jesus. Ikurira Mtana kwa Mtungta Mlena. Ansuf kwa Masko. Ni amnifisana kwa Mfugo Nrano Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sota Jesus. Sota Jesus. Amsof tozo isutura Jesus tika. Usutu tika ndan Jesus. Ito on Jesus ntina na udiuven rania. Usutu ni rani. Usutu ni rani nala nlutureta wanatika. Ifa deliverance tika ni fisutu tika nran Jesus. Tika msutu ndan Jesus ya. Dia manala ni lutu reta wanatika na tena msutu. Leiran tajijuri avana tamvoluan tika na numbu kateto aratidiso alenteni tubwa famanis tumka seja tika na patia ndai stoa anaten manis tumka se ausis anaten manis tumka se zele fisara viltina dimi eri siadala ka zeftona reta to tiketo ya zamisratena zereta zaraine aza misy raha tena fa raisy zay manandifenao satria anatiny mijery Jesosy niazy ary manisy nitombokase fa na dia maro ary nanaraka an Jesosy dia navany Jesosy niazy maro ny vahoaka nanaraka azy fa nisy ny tena hoe an Jesosy nisy justa hoe nanatony Jesosy hitady
fanasitranana hitany zavatra hoe asosony tenany. Raha izay no tadiavintsika amin'ny Jesosy dia tsy mety. Fa mitadiavanao ny Jesosy andovanao fiainana mandrakizay. Zay no azony tombo-kase. Halleluja. Zay no azony tombo-kase zao ny Jesosy. Halleluja. Isotro ny rano Jesosy. Jesosy malalo. Isotro ny rano zay. Isotro ny rano zay Jesosy ka dia mangataka Jesosy. Mangataka anao zay Jesosy misotro ny rano. Sotroko ny rano Jesosy. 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 Ny rano Jesosy sotroko. Rano Jesosy sotroko. Sotroko ny rano Jesosy. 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 Sotroko ny rano Jesosy yavatra. Kira baba. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Manala ny poizina rehetra tafiditra ato anatiko. Sotroko ny rano Jesosy. Manala ny sakafo tsy izy rehetra. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Ny avotsoma rehetra atao sorcier. Ny caméra lera kodra. Ny ranao mandevina an'izany Jesosy. Ny ranao mandevina an'izany. Sotroko ny rano Jesosy. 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 Lei razza kuja. Lei razza kuja. Lei razza kuja. Sotroko ny rano Jesosy. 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 Sotroko ny rano. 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 Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Sotroko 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 ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy sotroko. Ny rano Jesosy sotroko. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Koria bashikaria baba. Nakaria bashikaria baba. Maria. Sotroko ny rano Jesosy anatiwanao. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy anatiwa yetu. Ny rano Jesosy anasa yetu. Anasa ny anatiko rehetra any amin'ny vavafonay. Ny rano Jesosy mikorina. Any amin'ny lamosinay. Ny rano mikorina. Any anatin'ny taolana. Ny rano mikorina. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Lay rano Jesosy. Lay fiarovana ho anay. Lay hery ho anay. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Manala ny aretina. Manala ny aretina. Manala ny tizy rehetra ty anatiko. Sotroko ny rano Jesosy. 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 Lay rano zanak'ondry. Lay rano zanak'ondry. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Sotrona ny rano. Sotrona ny rano. Lay rano maheri. Lay rano maheri. Sotroko ny rano Jesosy. Karia bashikara baba. Oria baba shara. Sotroko
Sutukurano Jesosio. Sutukurano Jesosio. Koria Bashekara Baba Baba Baba. Sutukuran Jesosio. Sutukuran Jesosio. Sutukuran Jesosio. Anatiwana Sa. Sutukuran Jesosio. Koria Bashekara Baba Baba Baba. Sutukurano Jesosio. Mama. Sutukuran Jesosio. Sutukuran Jesosio. Sutukuran Jesosio. Iran Jesosio. Fana futa nai. Fana stana nai. Sutukuran Jesosio. Sutukuran Jesosio. Mayei. Mampayeri. Manafaka. Sutukuran Jesosio. Sutukuran Jesosio. Sutukurano Jesosio. Sutukurano Jesosio. Sutukurano Jesosio. Irano Jesosio. Irano Jesosio. Sutukurano. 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 Sutukurano Jesosio. Leirano Jesosio. Manachimanasa. Sutukurano Jesosio. Sutukurano Jesosio. Sutukurano Jesosio. Irano Jesosio. Irano Jesosio. Irano Sutuku. Irano Sutuku. Irano Sutuku. Irano Sutuku. Irano Sutuku. Irano Jesosio. Irano Jesosio. Irano Jesosio Sutuku. Irano Jesosio Sutuku. Karibash Karababa. Mama Baba Sharara. Sutukura Jesosio. Sutukura Jesosio. Sutukura Jesosio. Para Juri tola coreja. Itola da buscoreja. Irano Jesosio Sutuku. Irano Jesosio Sutuku. Irana Rabashe Karababa. Sutukura Jesosio. Sutukura Jesosio. Sutukura Jesosio. Wadabakarbashi Karababa. Sutukura Jesosio. Sutukura Jesosio. Baba. Sutukura Jesosio. Sutukura Jesosio. Sutukura Jesosio. Sutukura Jesosio. Sutukura Jesosio. Irano Jesosio. Irano Jesosio. Irano Rabashekara Baba. Mararararara Boshakari Baskara Baba. Sutukura Jesosio. Sutukura Jesosio. Sutukura Jesosio. Sutukura Jesosio. Sutukura Jesosio. Sutukura Jesosio. Iransana Kunti. Iransana Kunti. Iransana Kunti. Sutukura Jesosio. Koria Baba. Shekara Baba. Maria Bashekara Baba. Sutukura Jesosio. Sutukura Dadabarado. Koria Bashekara Baba. Mararararararara. Sutukura Jesosio. Sutukura Jesosio. Sutukura Dado. Sutukurano, Iran Jesosio, Mana Diwanai, Mana Sanai, Mana Diwanai, Sutukurano Jesosio, Sutukurano Jesosio. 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 Irano Jesosio. Manasanai. Sutukurano Jesosio. Sutukurano Jesosio. Irano Jesosio. Manatiwanai Manasanai. Tiuga Mrano. Sasawa Mrano. Sutukuran Jesosio. Sutukuran Jesosio. Sutukuran Jesosio. Iran Jesosio. Iran Jesosio. Sutukuran Jesosio. Sutukuran Jesosio. Anatiwai. Anasai. Irano Jesosio. Irano Jesosio. Manatiwana Sanai. Manatiwana Sanai. Sutukuran Jesosio. Sutukuran Jesosio. Mashakaria Baba. Sutukurano Jesosio. Sutukurano. Sutukurano. Jesosio. Irano Jesosio. Sutukurano Jesosio. Sutukurano Jesosio.
Chutukundano tesosio. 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 Atwindano tesosio tuifona tuifona. Chutukundano tesosio. Chutukundano tesosio. Chutukundano tesosio ana junfanaiko. Ana junfanako. Ana junfanako. Chutukundano tesosio. Chutukundano tesosio. Chutukundano tesosio. Chutukundano tesosio. Nirano le mayeri. Nirano le masna. Chutukundano tesosio. Chutukundano tesosio. Chutukundano tesosio. Nirano tesosio. Chutukundano tesosio. Ratiwa na nasana. Chutukundano tesosio. Chutukundano tesosio. Chutukundano tesosio. Baba shekaria baba baba. Chutukundano tesosio. Yoria bashekari baba baba. Chutukundano tesosio. Chutukundano tesosio. Irano tesosio. Manasa manatiwa na. Chutukundano. Chutukundano. Chutukundano tesosio. Chutukundano tesosio. La iranza na kundi. La iranza na kundi. Chutukundano tesosio. Chutukundano tesosio. Chutukundano tesosio. Chutukundano tesosio. Chutukundano tesosio. La irano tesosio. La irano masna. La irano mayeri. Chutukundano. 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 Chutukundano tesosio. Koria baba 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 baba. Mararararararara sharararara. Chutukundano tesosio. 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 Irano tesosio. Irano tesosio. Irano wanatiwa na Irano sutuku tesosio. Sutuku Irano tesosio. Sutuku Irano tesosio. Sutuku Irano tesosio. Irano dado. Irano tesosio. Irano manasa. Irano manasa. Sutuku Irano tesosio. Sutuku Irano tesosio. Sutuku Irano tesosio. Sutuku Irano tesosio. Oh ya bashakara baba. Chutukundano tesosio. Chutukundano tesosio. Chutukundano dana malado. Anatiwa nasai. Anatiwa nasai. Chutukundano. Chutukundano dana malado. Bashekaria baba baba. Bashekaria bashekaria baba. Chutukundano tesosio anatiwa nai. Chutukundano anasanai. Chutukundano tesosio. Chutukundano tesosio. Irano tesosio anatiwa nasai. Irano tesosio. Irano tesosio. Irano wanatiwa nai. Irano wanasanai. Oya baba. Ushakara baba. Oya ushakara. Baba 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 shirarara. Mararararara. Oya bastia kari baba. Chutukundano tesosio. Chutukundano tesosio. Chutukundano tesosio. Chutukundano tesosio. Chutukundano tesosio. Chutukundano dado baba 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 baba. Chutukundano tesosio. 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 La iranza na kundi. La iranza na kundi. La irano tesosio. Chutukundano. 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 Nirano tesosio. Nirano tesosio. Chutukundano. Chutukundano tesosio. Chutukundano tesosio. Chutukundano tesosio. Chutukundano tesosio. Chutukundano tesosio. Chutukundano tesosio.
sutukundrano Jesus angatofona ran Jesus nirano Jesus sutuiko nirano Jesus sutuiko nirano Jesus mi fantua miteno sutukundrano Jesus sutukundrano Jesus sutukundrano Jesus sutukundrano Jesus sutukundrano Jesus niran Jesus tungaf mandidina nai manda mandidina nai sutukundran Jesus sutukundran Jesus sutukundran Jesus sutukundrano Jesus sutukundrano Jesus sutukundrano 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 nirano Jesus nirano Jesus sutukundrano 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 Jesus sutukundrano Jesus sutukundrano Jesus sutukundrano Jesus sutukundrano Jesus sutukundrano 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 leirano wayet leirano masna karya basi karababa Tiugamrano leirano mayet leirano masna leirano Jesus sutukundrano mama sakaria baba marararararara musha karama sutukundrano Jesus sutukundrano Jesus sutukundrano Jesus sutukundrano Jesus sutukundrano Jesus sutukundrano Jesus sutukundrano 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 Jesus irano jaja malalo irano manatiwana irano manasana sutukundran Jesus sutukundran Jesus karia baba Yabo shekara baba mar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 a sutukundran Jesus sutukundrano Jesus sutukundrano irano Jesus lerano mayel oh shakara baba marararararararara shakara baba sutukundrano Jesus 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 sutukundrano sutukundrano Jesus sutukundrano Jesus sutukundrano Jesus irano Jesus irano Jesus gloria baba shirarararara mararararara moshere sutukundrano Jesus lerano mael moshere moya basya karya baba mararararara bush sutukundrano Jesus sutukundrano Jesus sutukundrano Jesus sutukundrano Jesus sutukundrano Jesus malado sutukundrano dado sutukundrano Jesus sutukundrano Jesus sutukundrano Jesus sutukundrano Jesus anafa kana diwanai anafa kana diwana sidana nai sutukundrano Jesus nirano Jesus laro sarbid nirano dera sarbid narana sarbid just for fun just on lana nirano Jesus manadio nirano Jesus manasa juvamrano nirano manadio nirano manasa nirano Jesus
Era baba baba. Tukundrano Jesus. Tukundrano Jesus. Tukundrano Jesus. Tukundrano Dadu. Hallelujah now. Maerinya sana. Tunendrano Jesus. Nirano Jesus sutuine. Nirano Jesus sutuine. Ufana futana nai. Ufana spana nai. Ufana stana nai. Nirano Jesus. Nirano Jesus. Nirano Jesus. Korea baba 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 shekara baba. Oh ya basia kada baba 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 baba. Tutukundrano Jesus. Tutukundrano Jesus. Tutukundrano Jesus. Tutukundrano Jesus. Irano Jesus. Iran sana kus. Iran sana kus. Iran Jesus. Iran Jesus. Iran Jesus. Iran Jesus. Mana juni sakafreta da fitane natku. Irano Jesus. Manasa mana ju. Yane natku rechan. Irano Jesus. Korea baba baba. Maria baba shakara basekara baba. Tutukundrano Jesus. Tutukundrano Jesus. Ijinetundrano Jesus. Ijinetundrano le maye. Ijinetundrano maye. Ijinameno nai. Ijinameno nai. Ijinameno nai. Ijinameno nai. Hallelujah. Gloria baba baba bashira la la la. Tutukundran Jesus. Tutukundran Jesus. Tutukundran Jesus. Tutukundran Jesus. Tutukundran Jesus. Tutukundran Jesus. Anatiwa nasa. Irano Jesus. Irano Jesus. Irano Jesus. Irano Jesus. Manasa nai. Manatiwa nai. Irano Jesus. Irano Jesus. Irano Jesus. Irano Jesus. Manatiwa nai. Manasa nai. Manasa nai. Manatiwa nai. Niransana kunsutu nai. Tutukundrano Jesus. Hallelujah. Tutukundrano. Irano Jesus. Irano Jesus. Mama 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 mama. Iran Jesus maeri. Maeri ran Jesus. Maeri ran Jesus. Angatau sutui. Tutukuran Jesus. Tutukuran Jesus. Vayeti sapayere no sono veri. Masia karia baba baba baba. Tutukuran Jesus. Tutukuran Jesus. Mama mama se karia baba baba. Yaria base karia baba baba. Tutukuran Jesus. Apantura malatiwa nai. Tutukuran Sutukurano Jesus. Sutukurano batisma saka na refa eu ndran Jesus. Batisma saka na refa eu ndran Jesus. Maero ndran Jesus. Tutuiran Jesus yavana. Tutukurano Jesus. Tutukurano Jesus. Tutukurano Jesus irara vosh. Marara vosh. Tutukurano Jesus. Irano Jesus le maieri. Irano Jesus le maieri. Tutukurano dado. Tutukurano Jesus. Tutukurano Jesus. Tutukurano Jesus. Tutukurano Jesus. Irano maieri. Jesus ulat favanai. Tutukulan Jesus. Tutukulan Jesus. Karia base karia baba baba. Délivrance au nom. Délivrance au nom. Fils tout nom dans Jesus. Tutukundano Jesus. Tutukurano Jesus. Tutukurano Jesus. Tutukurano. Tutukurano Jesus. Hallelujah. Tutukurano dada malalo.
Koya Baskari Baba Baba. Sulendrano Tesosio. Maera no Tesosio. Maera no. Itaga no vela no para putanare. Sulendrano Tesosio. Tutukudrano. Irante sos, Mayeri, Rano Tesosio, mama. Masia Karia Baba, res no le fasana. Sati Mayeri ni Rano Tesosio, Mayeri Rano Makaga Yasano, Tutuna in Rano Tesosio, Tutukudante sos. Kodia Bashekari Baba. Tutukudante sos. Mapa Jesenai, Mapa Erenai, Tutukudano Tesosio, Mosiakari Baba. Tutukudano Tesosio, Mama Siakari Baba. Tutukudano Tesosio, Kodia Skira Baba. Yakaria Bashekari Baba. Tutukudante sos. Queria mostrar carinha Baba. Isle Makaga. Paruka chalala na watika. Nisaka na lete tomte pula mpena tika. Uravante sosa mramle Mayeri. Mayeri. Masia karia Baba. Tunaenda no Tesos le Mayeri. Tunaenda no le Mayeri Tesosio. Tunaenda no Mayeri Tesosio. Tukurano Lerano Mayeri. Tukurano Tesosio Goya Masekaria Mama. Tukurano Tesos. Anafa kamkeza mfatu msenareta. Tukurante sos. Satima Yeri Rano Tesosio. Manita Kitana. Manalantis Reyeta. Manabadaba Kasenareta. Satirano de Mayeri Tesosio. Irano de Mayeri Basiekaria Baba. Maria Basiekaria Skera Baba. Tukurante sosi. Kera Skera Baba. Mama.